ianareo kamana gouvernement arytsika mpanatrika tena to klasy tovavy manaja ny arifenitra rehetra misy olo tena andriamato ministre ny filomenam-boaka ny tenako zay tale général ny police pirenena commissaire divinet de police tsaramonina ravony misy fantanina tefa manokana amin'ny misy tena filomenam-boaka makasika ny lay avy any amin'ny faritra atsinanana fisiny atao hoe intérimaire foana tsara marina tokoa satria misy région anaky ray amin'ny faritra vatovavy izay efa nahazo faritra manokana ny mananjary dia mbola tsy misy ny fanendrena ny directeur régional na sécurité publique amin'ny faritra io tahaka zany koa amin'ny faritra atsinanana izay lasa any amin'ny faritra melaka lay ity directeur régional dia mbola intérimaire tokoa ny ao ka lay directeur régional ny fitovonana no misahana ny tale ny faritra atsinanana sy ny faritra fitovonany ary efa andalana zany fanendrena andro tombona andraikitra reo tsara marina ihany koa nefany fa tsy mbola misy trano an'izany talea zay iasan'io tale paritra ho an'ny faritra fitovonany io fitovonany fa misy zavadina fa ny vatovinany vatovavy tahaka zany keo amin'ny faritra atsinanana misy fa dia ratsy tanteraka izy ao raha tsika malala angamban'izao io ary izy to manasady ny saitsika zay mpamolavola lalàna au nivon'izay ministère public satria repose sur la force de sa police raha za ipitandro filaminana no tsy ampy ny moyen ampiasainay ianareo nefa ny tompon'andraikitra fa afaka manampy anay amin'izany dia iraviravin-tanana ny voaka malagasy ny manontolo indrindra moa ny tompon'andraikitra mahefa ka dia misitona ny saitsika tompon'andraikitra izay amin'ny fampiakarana satria mandalo ambany masinareo ankehitriny ny fijerena izay budgetny ministère ny sécurité publique izay mba hisiny trano amin'ireo toerana voatokana zay nasiana an'izay kiana teo hoe tsy misy ny tompon'andraikitra mahefa faharoa ny mifaritra ihany koa ny amin'ny atsy mandrefana misy any sakara iarahantsika malala ihany koa fa ny budget zenena dia tsy afahana ihany koa mividy tobile ampiasaina ny faritra manerana Madagasikara fa fotoana anankiray zany satria tompon'andraikitra mefitsika raha mba jerena akaiky koa no mikasika an'izay satria mora no miteny fa ny ampelatranana tsy misy kavalana tana tsy atsolo zaza ka tsy atana tsy atsolo zaza dia misitona ny saitsika ray aman-dreny mahefa hijera akaiky ny mikasika an'izay manarak'izay ihany koa moa dia misy ilay vy napetraky ny fitondram-panjakana mazava ho azy ao amin'ny fanjakana mahomby fanjakana marina fanjakana manompo vahoaka dia mentsehatra amin'izay ihany koa moa zay nivon'ny police pirenena ary raisinay amin'ny alalan'ireo mito ministre moa sady misy ihany koa PGE fa ny lanombonana tamin'ireo mpiambana amin'ny gouvernement tamin'ny fanatetranana an'izay mba hametrahana zany koa raha mentefa aminay zay polisy manokana moa zany izy dia hoe mba ho polisy mahomby tsy hanala baraka ny firenena malagasy ny voaka malagasy zay patron-tsika rehetrarehetra zay mandohetra mandony karamatsika rehetrarehetra ihany koa amin'ny fandalana famarinana zay napetraky ny Indriamatoa folohany antemera ndoolona teo fa iaraha manana ary tolona raha miasa tolona iarahantsika mitolona zany hoe ady amin'ny kolokolo zany ary manana sehatra manokana an'izany zay amin'ny fiadinana zany kolokolo zany ka dia voarainay tsy maintsy misy zany ny politique anticorruption au niveau-ny polisy pirenena zay ngamba makasika manokana ny mystère ny filaminam-bahoaka mino fa dia mbola misy ihany ny fitohizany dinika ny nivon'ny antemeran-doolona ka dia fangatrahana tranandroa ny fijerena manokana ny budget ny ministère ny sécurité publique tokony hiakatra kanefa miena fa efa nandalo teo amin'izareo volombavam-bahoaka moa izy fa ianareo zay teo amin'ny ray aman-dreny manam-pahefa afaka mijery manokana azy ihany koa erany sehatra sy miankina mba ahafana saotranao Andriamatoa solotenany ministre ny sécurité publique oray ny afatranao dia jerena amin'ny fotoana mapety azy manaraka ministre ny télécommunication moa teo sy teo sy ao io izy ka ministre ny télécommunication sy ny poste
misaotra amin'ny fitenenana. Andriamatoa filohan'ny antemeran-doolona, ianareo oloolona Madagasikara, isika ministra mpikambana atao amin'ny gouvernemanta, isika rehetra manatsika itony, tompoko lahy sy tompoko vavy. Misaotra mankasitraka amin'ny fanohanana indrindrandrindra araka ny tolo-kevitra izay nomen'ny filohan'ny fanavaozana ny Repoblika sy ny Prime Ministre, dia izahay membre ny gouvernemanta dia mijoro sy manohana hatrany ary mikatsaka lalandava izay masoa ny vahoaka malagasy. Marina ny teninao teo, raha amin'izao vanim-potoana ianantsika izao dia efa lasa filana fototra ny fifandraisan-davitra, mety hoe ianarana, mety hoe iasana, mety hoe andrarana, eny mety hoe ialana voly ihany koa. Ka anisan'ny tanjona iasanay dia matsapy izahay fa mendrika ny anana kalitao ary amin'ny vidiny mirary ny vahoaka malagasy. Tianay ary katsahanay ny asa mba hametraka karazana vidiny anankiroa amin'ny resaka internet. Misy ny internet mobile, le hoentsika mandehandeha amin'ny telefona. Raha ohatra ampitahaina ny vidiny maneran-tany dia fa 900 isika amin'ny firenena 730 sy 400. Maniry izahay mba ho tafiditra ao anatin'ny 52 isika. Arana misy zany Andriamatoa ministra. Ametrahana izay tena mahasoa malagasy dia tsy ny fifaninanana amin'ny vidiny ihany no katsahanay, fa ao ihany koa ny hafanganam-pandeha, ny kalitao ary ihany koa ny fampiasam-bola izay tokony hiverina avy amin'ireo opérateur ireo. Rehefa mahazo tombony izy dia tokony averina le vola andrakotra amin'ny Madagasikara ray manontolo ary ampiakatra ny kalitao. Ho an'ny connexion fixe, ohatra le fibre optique ireny le any an-trano ohatra, ny fanirinay dia mba tsy hisy fetra intsony ny zavatra vidiana, fa rehefa hoe internet zany no vidiana dia atao hoe illimité le any an-trano, fa ny resaka vitesse no alohanao vola sisa. Afaka mividy ianao 50 mégabytes par seconde ohatra na 100 mégabytes par seconde. Azo ferana izany atao amin'le hoe fampiasana mendrika na fair use. Toizay sy toizay tompoko ny zavatra iasan'ny ministera dia mamerina ny fisaorana amin'ny fanohanana. Ministre, izao dia angavianany ministra ny aménagement du territoire. Akatra ty dia voakasika ny aménagement du territoire teo tamin'ny fandraisam-pitenenana nataon'ny sénateur sasany. Anao ny fitenenana tompo. Andriamatoa Filoha, honorable assistance, soltenany ministre ny aménagement des territoires et de l'aménagement des territoires, ny secrétaire général, nisy teboka anankiroa tokoa mikasika ny ministéran'ny fananan-tany sy ny fanajarenany tany. Ny iverenako voalohany mikasika n'ilay kany aéroport ny Morondava. Ny fampatsiahivana fotsiny mikasika ny eo amin'ny resaka expropriation ilay lalàna vaovao izay noraisitsika tamin'ity taona 2025 ty zany hoe décret 2025-186 dia tsy manakana ny fanohizana ny expropriation ny tsy fandraisana na tsy fakahan'ny olona ilay indemnité mikasika ny resaka expropriation fa apetraka any amin'ny dépôt et consignation izay compensation tokony ho raisin'ilay olona voakasika ilay
voakasika ilay expropriation ary afaka manohy foana ilay projet izay tokony hanohy an'izay projet izay. Ny eny amin'ny fitsarana dia tsy suspensif intsony ilay fampidirana an'ilay mety fanohanana mikasika an'izay expropriation izay, ka izay no hanedanana antsika tsy salasala hanohy an'izay mety ho tetikasa raha araky ny lalàna no hijerentsika azy. Ny faharoa ihany koa ny mikasika an'ilay olona na mpiasam-panjakana izay nresantsika teo hoe mandritry ny taona maro no tsy nahitana solotenana fanendrena. Marina tokoa izay voalaza teo izay ary ankehitriny moa anatin'ilay fitantanana vaovao izay ampiariny Andriamatoa Minisitra ao amin'ny ministera izay tantaniny dia anisany efa mijery manokana mikasika an'ireo fampiasana an'ireo olona sy mpiasa ny ao ministera, ny ao ministerany tany sy ministerany fanajariana an-tany sy ny raharahan-tany. Arak'izany dia manome toky ny ao ministera fa tsy maintsy hijery manokana mikasika an'izay resaka fanendrena izay satria iankina ny fampandehanana ny asa ny fanendrena ireny tompon'andraikitra voalohany eny amin'ny direction régionale isan-tsokajiny ireny. Ary mikasika manokana koa hiverenana angamba ilay teboka fahatelo izay mety voateny ihany izy teo fa tsy tadidinay izy tsara moa ny resaka azy teo eny mikasika indrindra tompoko ny fiarovana andreny tany mpanjakana ireny. Efa misy ny ministera izay miantso fiaraha-miasa amin'ny ministera amin'ny fanajariana ny tany sy ny fananan-tany ary efa andalana mpanaovana sonian'izay moa Andriamatoa Minisitra mikasika ny fiantsoana sy fangatahana an'ireo ministera isan-tsokajiny mba handray ny dingana amin'ny fanamafisana ny sécurisation foncière ny ministera tsirairay avy mba ahafahana mampitombo na hoe voalohany manohy an'ireo mety ho projet izay kasain'ny ministera tsirairay atao ary indrindra hialana amin'izay hoe squatterisation ny immobilier na ny patrimoine de l'État izay any amin'ny sampandraram-panjakana tsirairay avy. Dia ankasitrahana indrindra tompoko, misaotra tompoko. Misaotra anao Andriamatoa secrétaire général ny solotenany ministre ny aménagement du territoire. Zao dia amenany ministre ny agriculture ny fitenena. Anao ny fitenena Andriamatoa Minisitra. Misaotra Andriamatoa Filoha amin'ny anteny Merandolona. Andriamatoa Filoha ny anteny Merandolona, ianareo mpiramaritra sy mpikambana ato amin'ny Sénat, ny mpikambana amin'ny gouvernement, tompoko lahy sy tompoko vavy. Ho an'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana manokana, fantatsika hoe betsaka ny olana menjady amin'ny fambolena sy ny fiompiana eto Madagasikara ankehitriny tsy ampy ny vokatra, eo ny olan'ny tontolo iainana, olan'ny rano, olan'ny valala, olan'ny cyclone, eo ny tsy fampian'ny fototra-avitrasa isan-karazany manerana ny nosy, eo koa ny tsy firindrana amin'ny fitantanana ny filière isan-karazany na amin'ny ara-tsakafo eo na amin'ny ondrana. Be dia be ny olana menjady amin'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana sy ny vahoaka malagasy ao anatin'izay. Ny ezaka ho atao dia hanatsara an'izay fomba fiasa izay mba ahazahoana vokatra eny ifotony. Maromaro ny fanontaniana napetraky ny loholona teo. Ny azo ambara dia miverina kely amin'ilay dabara aloha ny tany voalohany satria tsy nandray fitenenana tamin'ilay dabara teo. Dabara amin'izao 12 000 hectares no voatondraka.
misy étude efa natao tamin'ny 2022 tany milaza sy ahafahana manondraka ny tapara io 18 000 hectares lafo dia lafo nefa ny sandan'izany satria natratra 112 milliards teo zany ny sandan'izay asa atao zay natonga lizy tsy vita hatramin'izay ankehitriny jerentsika miaraka amin'ny mpamatsy vola zay afaka miara-mobona antoka amintsika zany ny fanamboarana an'izay mba hahavitana an'izay amin'ny tonony ezaka zay ny voalohany ny ezaka natao tamin'ny tapara io koa isa taona dia efa nanokana vola ny fanjakana pipio vola anatitsika fanaovana kojakotsaina ny lakan-drano sy fanamboarana an'izay tratra araka ny teo am-pelatanana zany nandritrizay fotoana rehetra zay zay mikasika ny tapara mikasika ny tany avaratra aketraka sy ny reniranony mahavavy sy ny hafa rehetra efa tao anatin'ny teti-bola tamin'ity 2025 ty tokoa ny réhabilité fanamboarana an'izay lakan-drano zay sainga no ny antony fiovana tampoka teo amin'ny fotoana farany dia asan'ny ova masomboly zany zay teti-boly zay dia tsy afaka natao ny fikojakotsana an'ireo lakan-drano ireo amin'ity 2026 ty efa nanomana indray tsika teti-bola ho an'izay fa hojerena hoe araka ny maika ny safidianana ny amin'ny faritra avaratra iny hoe iza no atao izay fanarahana amintsika eo ihany ho zaraina amintsika eo ihany amin'ny akapobeany ny ezaka ao ataon'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana mba hatratrarana ny tanjona amin'ny ady amin'ny tsy fampiana ra-tsakafo sy ny fampiakarana ny vola miditra amin'ny tatsà dia hitsinjara ny teti-bola any amin'ny faritra sika ahafahan'ireo tale isa-paritra ireo miasa mba ahafahany manao an'izay asa tokony andraiketan'izay na ny fikojakotsana ny lakan-drano io na ny fanaovana ny lalana fikojakotsana ny lalana io na ny fanomezana masomboly sy zezika arak'izay tratra ahafahana manampy ny tatsà ho an'izay tsy tratran'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana dia efa misy an'ilay fiara-miasa isaky ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana zany zao lasa ohatrany hoe projet an'ny gouvernement dia manampy ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ny ministera hafa eo anatin'izany ny asa vavety ny aménagement ny commerce ny industrie ny tontolo iainana mifanampy zany mba hatratrarana an'izay fandrindrana ny ezaka atao ampitomboana ny vokatra eto toerana sy ahafahana manondra an'izay ho an'ny Madagasikara zay amin'ny akapobeany no azo avaly mikasika ny fanendrena efa andalana daholo ny fanendrena efa tsy ho ela ntsony dia tsy misy intérimaire ntsony tompoko misaotra petsaka zao ny amiangavy ny ministre délégué ny gendarmerie mba hiakatra aty raha ao izy menanao ny fitenenana Andriamatoa ministre ia misaotra nanome fitenenana Andriamatoa filohan'ny telo-miran-dolona ianareo mpikambana amin'ny boromaharitra ianareo loholona ianareo membre de gouvernementa tompoko lahy sy tompoko vavy ny gendarmerie nationale moa zany araka ny baiko zay nomenana azy dia natao hitandro ny fandriam-pahalemana mba ahafahany miaro ny androm-panjakana ny olona sy ny fananany dia rehefa sintomina zay dia misy teboka valo hoentin'ny ministère délégué hanatanterahana an'izany ny teboka voalohany dia fihavaozany tsirairay mba ho ohatra
sy modely amin'ny lafiny asa rehetra. Teboka faharoa, fanadiovana anatiny sy fanatsarana ny fomba fiasa mba hanomezany gendarmeria tolotra mendrika ho an'ny vahoaka. Ny teboka fahatelo dia fiadina amin'ny kolikoly amin'ny endriny rehetra. Ny teboka fahaefatra dia fanatsarana ny fitantanana mba hisorohana ny fandanin-dania am-poana. Ny teboka fahadimy dia fampiasana araka ny tokony ho izy ny fitaovam-panjakana rehetra izay napetraka ho an'ny gendarmeria nasionaly. Ny teboka fahaenina, fanohizana ireo tetikasa sy fotodrafitrasa efa natomboka. Ny teboka fahafito, fanamafisana ny fifandraisana eo amin'ny gendarmeria sy ireo hery-fiarovana sy filaminana. Ary ny teboka fahavalo farany, fanantonana hatrany ny vahoaka sy ny famerenana amin'ny toerana sahaza azy ny gendarmeria nasionaly. Ka ho mba fahamalina ny fanehoan-kevitra nataon'ny senatera Tsebo teo dia satria nilaza nareo teo hoe tokony haparitaka any amin'ny zone rouge ny olombelona sy ny fitaovam-panjakana. Eto zany dia efa anatiny manao an'izany zahay, kanefa rahantsika malala fa tsy dia ampy loatra zany nisan'ny zandary fa na izany na tsy zany efa miezaka zahay manaparitaka azy. Mikasika ny fitaovana fitaterana indray, io zany arakaraka an'izay misy ao ministera ihany koa zany no hizarana azy sy hanaparitahana azy. Na izany anefa zahay manana le organisme le atao hoe DGSR, efa hisy zany fiara-miasa miaraka amin'ny DGSR mba hahafahana mividy moto mba hoentina hapetraka amin'ny reny ambanivohitra reny. Satria ny antony zany dia zao, raha mividy fiara tsika mba hoan'ny koa ny entretien izay, mbola hoan'ny koa ny gasoil an'izay, manjary vesatra be le izy hoan'le unité any ambanivohitra. Ka zahay zany fa miara-miasa amin'ny DGSR hijery moto ho aparitaka any amin'ny unité ny any ambanivohitra amin'ny fotoana ahazahoana an'izay. Dia mitovy amin'ny rahalahy polisy teo ihany koa, ny teti-bola zany natokana hividianana an'izay zavatra rehetra zay dia ny fanjakana no mamaritra azy ary mandalo eto aminareo ka hangatahana hatrany ny fiara-miasa aminareo zany mba hampitombo an'izay ihany koa, mba hahafahantsika manome tolotra mifanandrify azy ny vahoaka eny ambanivohitra. Misaotra tompoko. Zay angamba no azoko ambara mikasika an'iny. Na izany na tsy zany manome toko zany ny ministera izay tantaniko hanao ezaka hatrany hametrahana ny fandriam-pahalemana maharitra miaraka amin'ireo hery-fiarovana sy fandriam-pahalemana miara-miasa amin'ny gendarmerie. Misaotra tompoko lahy, mankatelina tompoko vavy. Ohatranao Andriamatoa Ministra. Manaraka Ministra ny rano sy ny ala. Misaotra Andriamatoa Filoha na ny fitenenana, misaotra anareo koa atao membre permanent ny antemirandolona, ianareo antemirandolona, anareo membre ny gouvernement namana, tsika rehetrarehetra izay manatrika eto. Marena kely moa Andriamatoa Filoha fa ministry ny tontolo iainana sy fampanjosoana lovain-jafy moa zany izy amin'izao fotoana zao. Araka le fanontaniany sénateur Tsebo Malio moa zany dia raha tadidy tsara moa ny tomboan'ny tolona teto resaka crisina rano sy jiro. Dia raha crisina rano sy jiro moa zany dia avy aiza le izy avy any anaty ala sy ny fikorontanany tontolo iainana. Zany hoe tena important be ity resaka tontolo iainana ty atao Madagasikara. Mampalahelo moa zao fotoana zao fa resaka agent de forêt tsika. Ny agent de forêt atao Madagasikara dia eo amin'ny 470 eo monja raha 9 millions d'hectares ny forêt tsika amin'izao fotoana zao. Zany hoe misy gapina 4000 personnes zany tsika raha norme internationale. Dia zay zavatra zay nefa mbola zavatra misy amin'izao fotoana zao zay zao manao formation an agent de forêt efa vita ofana eo amin'ny 520 eo izy amin'izao fotoana zao tsisy poste na andanina vola nefa zany nampiofana an'izany olo zany.
Izany rehetrarehetra zany zany mila fanovana amin'izao fotoana zao mila vahaolana mbola angataka eny amin'ny teny meram-pirenena moa zany fangatahana io hoe tokony anaovana new poste ino zany ikréena new poste irecrutena an'ireo 520 agent reo amin'izao fotoana zao. Faharoa zay mitondra vahaolana foana. Ny vahaolana manaraka entina amin'izao fotoana zao dia hoe raha tadiditsika angamba tany amin'ny niatitrantitra angamba mahatadidy an'izany fa tamin'izay mbola zazakely fa misy ny garde forêt taloha. Oui. Dia olo manakaja be izy zany taloha raha mbola kelikely zay tamin'izany fotoana zany. Io unité io zany dia ezahana averina amin'izao fotoana zao erahana amin'ireo partenaire reo satria tena sarotra dia sarotra ary mafy dia mafy ny tsindry miatsa amin'ny resaka ala amin'izao fotoana zao. Eo ilay tsy fahampiana isa atahorana mihitsy zany nisana eo amin'ny tontolo iainana amin'izao fotoana zao hoe atao sangisangy mbola izy milasa espèce avant de disparition zay raha ny isana eo amin'ny tontolo iainana amin'izao fotoana zao. Tena ezahana amin'ny loi de finance manaraka na rectificative zany ampiakarana an'ireo isa reo. Na eo aza zany dia miasa zay tsy tahaka an'ireo mpiasan'ny finance reny ohatra hoe mba mahazo prime rehefa mba mamono hafa ny anaty ala ny mahazo gidro mahazo olona trafiquant fa dia miasa mpitiavana ho any tanindrazana. Isany anankiray hoe vahaolana koa zany tokony atao systématique amin'izay ny resaka formation na agent de forêt satria tsy tahaka an'ireny concours mpanjakana ireny le izy ohatrany hoe enam dia efa systématique ohatrany hoe polisy miaramila fa dia arakaraka ny filana dia ny retraite tsisy manoro ny olona nahazo formation tsy recruté dia isan'ny angatahana izaka atao amin'izao fotoana zao mba ho lasa mba ahafana miady amin'ny varotra tsy ara-dalàna. Tena azafady zalahy, tsy mahay mamaky teny ty tompon'andraikitra teo, sy haiko hoe izy. Nisy toerana tontolo iainana sy ny fampandrosoana olo vahinjafy mba atao ministera mba hanana ny lanjany satria raha zay no misy fikorotanana ny tontolo iainana dia mety mbola hiverina ny crise. Zay izy tompoko lahy dia mankasitraka tompoko vavy. Andriamato minisitra ny tontolo iainana sy fampandrosoana lovahinjafy amin'izay sehatra ahafahana mifanampy dia mifanampy marina ilay voalazanao teo chef nala ny agnarany tamin'ny fotoan'andro dia mitety atiala agny zany dia mbola nisy loatra moa ny doro-tanety sy ny famonoana ny biby tamin'izany mety moramora ny asany fa sy ohatrany amin'izao fotoana zao. Manaraka Andriamato minisitra ny any menanao ny fitenenana Andriamato minisitra. Iaho misaotra betsaka Andriamato filoha. Andriamato filohan'ny anteny Merandolona, ianareo Bromahatry ny anteny Merandolona, ianareo Lolona, ianareo membre gouvernemanta, tompoko lahy sy tompoko vavy hajaina isany. Voalohany angamba dia sanatry tsy hoe mamaly mahakasika an'ilay hoe raiso le telefona ngamba ny izahay eo anivon'ny gouvernemanta dia ataoko hoe manao ny ezaka rehetra amin'ny fandraisana ny rehetrarehetra amin'ny famalinana ny antso. Mety misy ny fotoana mety tsy voaray le izy eo angamban'izao efa misy ataoko hoe 30 appel angambany eo ampitoerana eo tsy afaka raisina satria ataoko hoe membonahitra ny fiatrehana ny anteny Merandolona ka tsy olanina hoe andray antso. Mety mitovy amin'izay eritreritrareo zay zao ny eritreritry le ololany hoe tena tsy miraharaha ilay ministra vao sambasamba mba ministra dia tsy mandray telefona nefa ohatrohatr'izay le izy fa tena manao ny ezaka rehetra zay tompoko amin'ny fandraisana ny olona mivantana na amin'ny fandraisana an'ireo antso na amin'ny famalinana an'ireo message zay voaray.
mamaly ny ataoko hoe fanamariana avy amin'ny loolona tsiebo. Marina tokoa ny voalazanao Andriamatoa olona fa maro ireo ataoko hoe farim-piadidina na faritra zany na distrika na commune na fokotany izay tena midadasika tokoa ka mampanano sarotra ny fampandehanan-draha raha-mpanjakana, mampanano sarotra ny fametrahana filaminana, mampanano sarotra ny fitondrana ny fampandrosoana ka tokony ho zaraina arak'ilay teninao teo. Nytionao moa teo ny tenin'ny faritra Atsimo andrefana izay misy distrika 5 fa ataoko fa maro ireo ataoko hoe farim-piadidina eraky ny manerana ny nosy izay tokony anaovana an'izay ataoko hoe éclatement na fizarana izay zany. Tsika moa zany io moa zany rehefa anao an'io dia tsy maintsy ataoko hoe tsy ny fidadasik'ilay faritra ihany no jerena fa tsy maintsy misy ataoko hoe fepetra teknika ihany koa tsy maintsy jerena. Ao ireo fotodrafitrasa izay misy ao ireo hoe service mpanjakana izay tsy maintsy ho apetraka raha nokatra an'io ataoko hoe faritra fotsiny ohatra dia tsy maintsy misy an'ireo taleparitra rehetrarehetra izay tokony ho atsangana. Izay eo ihany koa ny mety hoe teti-bola hoentina mampiodina an'ireny farim-piadidina vaovao reny ka ho avy ny ataoko hoe fikaonan-doam-pirenena, fikaonan-doam-paritra aloha manomboka any fikaonan-doam-paritra dia ataoko hoe manasa ary mirary koa izay raha mirary ny fifanampiana ny fiaraha-miasa aminareo olom-boafidy rehetra mba hiara-hidinika atsika hijery an'ilay izy ataoko hoe tsy ho tora-po fotsiny fa tena hoe hijery ny lafiny rehetrarehetra mba hahafahana tokoa mametraka sy mamorona an'ireo farim-piadidina vaovao reo zany. Zay ngamba no entiko hoe amalizina an'ilay izy Andriamatoa olona fa tena maniry ary tena mirary dia mirary zay ny fiaraha-miasa aminareo satria ataoko hoe miainga avy any aminareo no tena hevitra rehetrarehetra ahafahana mametraka an'izay satria tena ilaina tokoa izay fitsinjarana satria raha ohatra ny faritra Atsimo andrefana zao voalazanao teo 5 efa nisy tokoa ny hevitra hoe hizarana ny roa ilay faritra Vohibasy zany ny aty Sakara, Kazoabo, Beroro, Benenitra iny sarahana amin'ny Atsimo andrefana fa mety hoe mbola nisy dinika maro misy fifampidiniana fa ataoko hoe tsy maintsy rosony zay ka amin'ny fikaonan-doam-paritra sy fikaonan-doam-pirenena atsika Andriamatoa olona tena hijery tsy ozy ianao moa hoe jereo akaiky fa ho raisina tanana mihitsy zany le izy angamba ny tena marina. Misaotra tompoko. Ministre zao dia angaviana ny ministre ny santé publique mbola hiakatra fanondrona ety. Menanao ny fitenenana Ramatoa Ministra. Misaotra Andriamatoa filoana ny fivolagnana. Manoloana ny fahalasan'ny mpiara-miasa eo amin'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka dia mamela ahy ianareo hamerina ny teny fampiononana sy famparezana ny fianakaviana. Manoloana ny fangatana ny fanoloana ny dokotera namana izay efa voaray ny fangatana ary efa eo ampandiniana izay anoloana azy ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka. Momba ny fonds d'urgence hita tokoa fa mbola ambany io montant izay azo io ka anatiny izao fotoam-panavaozana izao dia hodiniana aingana ny fanavaozana an'io lalàna mahakasika ny fampiakarana ny fampiasana ny fonds d'urgence. Momba ny hôpitaly ao Anivy Rano
nandalo tao moa ny tenako nandritra ny fanaovako fidinana ifotony tany avaratra ary nahita mivantana ny fotodrafitrasa izay misy ao an-toerana. Koa dia tsy ho ataon'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka Ambaninjavatra ny fanohizana ny asa araka ny teti-bolan'ny ministera misy amin'izao. Manoloana ny faratsian'ny fotodrafitrasa, anisan'ny laharam-pahamehana ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka ny fanatsarana ny fotodrafitrasa ka hokasaina ampidirina amin'ny teti-bolan'ny ministera izany ka mangataka ny fanampiana avy aminareo izay. Manoloana ny fandefasana ny fanontaniana an-tsoratra dia vonona izahay amaly an'izany anatin'ny fotoana voalaza teo ambony. Eto am-pamaranana dia mbola mamerina ny fankasitrahana avy aminareo izay ary vonona hatrany ny hiasa aminareo. Mankasitraka. Ramatoa Minisitra ny Fahasalamam-bahoaka, izay koa moa dia mahazo manatenanao fa vonona amin'ny fiaraha-miasa izay ato satria tsy vitan'olona rery raha mikasika ny fahasalamana. Manaraka miangavy fanindrony ny Ministra ny Travaux Publics manao ny fitenenana Ramatoa Minisitra. Mankasitraka Andriamatoa Filohan'ny Antenimieran-dola nameny fitenenana mbola mamerina ny fiarabana sy ny firararisoa sika rehetra izay manatrika eto. Ny fanontaniana mikasika ny lalam-pirenena faraika amby folo izay mampitohy ny Mananjary makany Androsivarika. Aiza aiza ny fitohizany fanamboarana. Izay fanontaniana avy amin'ny loholona Rabe Mananjara Nicolas. Ny lalam-pirenena faraika amby folo izay mampitohy ny Mananjary makany Androsivarika misy foezaka dia misy lavitrezaka. Ny foezaka aloha zany dia efa vita ny tolobidy ho ana famatsim-bola avy amin'ny fanjakana Foibe anamboarana an'io lalana io dia miandry ny engagement ao amin'ny contrôle financier tsika amin'izao fotoana zao dia anomboka ny asa ato ato. Zany hoe raha ny faniriana ao amin'ny ministère asa vaventy mialohan'ny fotoanan'ny filatsahan'ny orana, zany hoe lasa lomo ny orana tamin'ity fa ny tena fotoana filatsahan'ny orana dia atao hoe manomboka amin'iny faran'ny taona iny mandra-faran'ny volana avril eo. Alohan'ny tena hoe fotoana filatsahan'ny orana zany dia efa tonga eny amin'ny lalam-pirenena daholo ny orinasa rehetrarehetra indrindra ho an'ireo lalantany mba amin'izay vonona rehefa misy ny teboka mety atahorana hanapaka ny lalana mandritra an'izay fotoanan'ny orana izay. Dia miandry an'izay fanaovana engagement nyreo marché ireo zany tsika amin'izao fotoana zao dia raha vita zay dia mahazo OS ny orinasa mba afana midina eny amin'ny lalam-pirenena. Ho an'ny lalam-pirenena rehetra misy zay fa tsy ho an'ny lalam-pirenena faraika amby folo ihany. Anisan'izany zao Nosy Beanala ny lalam-pirenena fa 320 iny zao. Anisan'izany ny Makany Kongo lalam-pirenena fa 420 dia afaka mahatoky sika zany zay ngamba ny azoko itenenana azy fa tokony ho eny toerana daholo ny orinasa rehetrarehetra mialohan'ny fahatongavan'ny orana mba hiomanana indrindraindrindra amin'ny fahatapahan'ny lalana satria dia raha tsika malala fa tsy ampy ny fikojakojana ny lalana
nandritra ny fotoana maromaro zay dia besaka ny abotika ireo lalan'ireo. Ho an'ny lavitrezaka indray zany lalam-pirenena faraika amby folo io dia efa neken'ny mpamaso vola iraisam-pirenena zany na ny banque mondiale ny vola eo amin'ny 80 millions de dollars eo zay anaovana réhabilitation n'io lalana io manomboka eo tsy atosika moa zany izy fa tsy hoe mananjary misapanana iran'ny 25 iny iny lalam-pirenena faraika amby folo iny manapatonga ary amin'ny limity ary tsy haiko anaran'le renirano iny somary avaratra ny losy varika ao zay misy baka zay ao dia any ny limite ny renina 11 satria ny renina 11 indray any renina 11A manomboka ary antsapanana miverina makaty zay ny lalam-pirenena faraika amby folo fa mitapitra eo zany ny faraika amby folo zay. Dia ny fanontaniana manaraka avy amin'ny loholona Seramila Mino Avzara Mino mikasika ny pont Anifasy dia misy mahavavy koa moa eo zany tamin'ny fandalovan'ny cycle Roivodozaka mane tamin'ny voalohan'ny taona 2022 no natapaka an'io tetezana anankiroa io dia tamin'izany fotoana zany natao hoe vonjimaika aloha zany ny passage age zay moa fiteny anazy fa tsy dia haiko fomba fiteny azy amin'ny voambolana malagasy. Passage age nasiana passage age eo amin'ny reniranony mahavavy dia ohatran'izay koa ny fasy izay tsy mahavaovaa olana rehefa tonga ny fotoana ny orana. Tamin'ny faran'ny taona 2020 zao rehefa latsaka ny orana dia matetika misy ny fahatapahana. Tamin'izay dia napetraka ny baka zany zay ny asa manapatonga ny volana mety eo hiampitany ny fiara rehetra zany na ny fiara kely na ny fiara lehibe. Amin'izao faran'ny taona 2022 zao sika dia fa na dia niomana raha zay mialohan'ny faran'ny taona lasa aloha moa izy teo zany ny rosakorana tamin'ity dia somary efa misy fahasahiranana sady sika zao na dia niomana raha zay hoe alohan'ny irosahan'ny orana ny faran'ny taona 2022 dia efa mihodina soa masara zany ny baka zay mampita ny fiara mavesatra na ny fiara lehibe zany eo fasy mahavavy. Amin'izao fotoana zao dia anatin'ny fanaovana entretien io baka io zany zahay zany fasy moa zany efa mandeha fa ny mahavavy mbola nisy piesy nafarana avy any Dego dia apisy manomboka mametaka an'io piesy io dia inona zany fa tsy anana olana tsony tsika ifasy mahavavy zay manomboka sy ny raha piso atao hoe afaka piso moa zany satria raha piso no anamboatra ny mahavavy fa ifasy no efa mandeha amin'izao. Nasiana fanohizana ihany koa le pont tetezana eo mahavavy efa mipetaka ao zany le pont Bele amin'izao fa tsy mbola sy afahantsika mampiasa an'io ho an'ny fiara madinika zany na ny fiara kely dia ny accès satria efa voapetaka ny pont Bele fa vita sara ny montage dia mbola misy an'ilay soina hoe protection ny garde grève ao ambany dia misy an'ilay accès tsy maintsy mbola amboarina mandritra ny herinandro ity. Izay moa nandefasana zany taratasy tany fampilazana ny olona satria efa nandehanany olona tongotra io tetezana io zany teo dia tsy maintsy mizanona aloha zany ny fandehanana tongotra ambonin'io tetezana io mandritra ny fanamboarana ny asa satria manomboka amin'ny valo maraina ka hatramin'ny 12 atoandro ary manomboka amin'ny 2 ka hatramin'ny 9 hariva zany no miasa zany ny orinasa kolasy zay manamboatra an'izay fiarovana le foto-drafitrasa zay sy le accès zany. Dia amin'ity herinandro ity zany oeritreretina ho vita io dia atao hoe manomboka amin'ny herinandro ambony zany dia tokony ho azo andehanana ho an'ny fiara kely mahavavy io. Zay ny foiezaky fa misy ihany koa le lavidrezaka efa nankatoavy ny mpamaso vola iraisam-pirenena ihany koa ny fanamboaran'io tetezana anankiroa io ho vaovao mihitsy ny ifasy mahavavy zany dia ny mba hampalaky ny fanateterana ny pisipisiny ara-teknika zany dia natao le soina hoe conception et réalisation zany no niraisina tamin'izany zay nanaovana ena zany hoe raha ohatra ataontsika ohatrany hoe olona mampanamboatra trano zany dia zay nantsona hoe clé à main izy no manao étude anazy izy koa no manao réalisation anazy dia tonga dia asa vita zany no raisitsika satria raha ny fomba fataotsika hatramin'izay dia atao aloha zany ny fitiliana zay hoe amoahana ny document APS sy APD
de efa manana fotoana lavabe zay io APD eo amizay no entina angataham-bola fa zao nefa efa nakatoavina le vola zay naovana an'le asa de ao anatiny fanaovana ny document izay zao a angatana fangatoavana io document io a de iroso amin'ny fanaovana ny tolobidy rehefa avy eo a de aorinan'izay a de anomboka ny fanamboarana ny pont ny fasa sy mahavava mbola ao anatin'ny pisipisy ny fanaovana an'le document zany document de passation de marché sika am'izao fotoana zao zany hoe le DAO io zany de rehefa azahoana fankatoavana io a de zay vao miroso amin'ny fanaovana an'le tolobidy am'izay de mbola mila fotoana lavalava moa zay satria manao fifanakalozana ara-teknika eo zany a ny équipe technique avy aty amin'ny ministère ny zava-vainty sy ny équipe technique avy ary amin'ny mpamansy vola de sarotra aloha ny anome atao hoe daty exact hoe am'izao zany le asany anomboka fa ny azo atenena aloha am'izao de ilay foezaka teo zany a inona zany fa iverina amin'ny laoniny zany fifamoivoizana zany eo amin'ny tetezany renirano ny fasy sy mahavavy a manomboka amin'ny herinandro ambony zay ngamba ny voaraiko fa tsy haiko na mbola misy hafa Ambilibe Vohimara ay moa misy mity marina ka Ambilibe Vohimara ny Ambilibe Vohimara lalana tena tsara io teo de ny tanjaky ny rivodozaka mane zany a raha ny araky ny filazany zareo mpahay toetrandro de hoe isaky ny 50 taona hony a no misy aniny a herina rivodoza ohatra aniny de zany hoe raha nanao ny fotodrafitrasa izay lazaina hoe tetezana zany tamin'ny reine lalam-pirenena fa 5 zany sika eo Ambilibe Vohimara de sy tao anatin'ny vinavina zany hoe hoisy rano be ohatra aniny zany ny andalo de izay ny natonga an'le fatapahana ho an'ireo tetezan'ireo nisy any a ny ataoko hoe vahaolana vonjimaika de nanoizana pont Bélé zany a pont anankiroa ngamba izy zay no misy pont Bélé de misy lasa ihany koa zany chaussée ary efa kaikaiky Vohimara ary de tamin'ny taona ty ihany a ty taona 2024 ty efa nisy vola avy amin'ny fanjakana nataotao anarenana an'iny fa rehefa nalefa moa zany a ny ina moa izy ty ny fanaovana ny tolobidy a de somary sahirana zany a ny vao nahita orinasa andehanao azy de avy eo moa izy zany atao hoe desista ihany koa satria i raha malala fa somary nandalo fahasahiranana ny firenena atsika de somary sahirana koa ny orinasa zay vao mahazo vola rehefa manao asa ohatran'ireny de zay ngamba no nahatonga anazy nientra de tsy vita zany izy fa efa nisy sora-bola zany a avy amin'ny fanjakana malagasy anarenana an'ireo teboka zay nipotika tamin'ny fandalovany cyclone rivodozaka mane zay ho an'ny Vohimara sambava antala teny efa potika indray zany sy noho le cyclone sy noho le rivodoza afa sy le pont iza mo anaran'le pont de tetezana anankiray adiky izy iny le nikisaky izy efa vita izy am'izao iny zany efa narenina nisy niaraka tamin'le tokony atao taty amin'ny fanarenana ny avy aty Ambilibe Vohimara koa iny fa famatsim-bola samihafa moa zany nanaovana an'io le anankiray famatsim-bola avy any amin'ny banky iraisam-pirenena ny anankiray avy amin'ny fanjakana malagasy de tary zany le anankiray ary vita de fa ino zao fa tena fafaka ivezivezeny na ny fiara kely na ny fiara lehibe iny am'izao fotoana zao fa ho an'ny chaussée zany efa tena potika satria efa tena antitry ny lalan'iny am'izao fotoana zao de ny asa fiteliana aloha zany zao ny efa nazahoana fankatoavana fa ny fanarenana zany mbola sy nahazo satria tsy maintsy manomboka am'izay foana moa zany izy raha ny marina hoe atao aloha zany ny étude de manana an'le document sika APS sy APD diny am'izay no entina hitadiavana famatsim-bola rehefa avy eo satria raha tsika malala fa eto amin'ny Madagasikara raha vao tena asa ngezangeza zany amin'ny fanamboaran-dalana de matetika hitadiavasika famatsim-bola avy any velany foana zany na ny banque iraisam-pirenena io na ny banque africaine io na ny Union européen io zany de ireny moa de efa miara-miasa amitsika daholo am'izay azahoana vola anarenana ny fotodrafitrasa ho any indrindrandrindra ho an'ireo fapotika zay vola volona tompoko amaly fantanina
ankify ambanja izy iny a tamin'ny makasitraka tompoko izy iny zany a tamin'izay satria ary lazarina hoe à vocation touristique manko izy igny de raha ny fotoana zay niarany vory tamin'ny projet PIC de nangatam-bola tamin'zareo satria sy tafidy zao tao anatin'ny bretelle ny RN6 ambanja antsiranana izy zany de nangataka tamin'ny PIC zay mba ampidiran'ireo vola io a de amboary le lalana avy eo ankify avy ao Ambalavelona mandeha any ankify zany de fahafantarako anazy ngamba mety sy nazy fanampim-bola zareo matoa zany tsisy efa izay kosa zany am'izao zany amin'ny fond routier izay efa angatana fankatoavana amin'ny lehibe moa zany ny fampiasana an'le vola de efa nanokanana vola ao zany atao hoe tsy réhabilitation zany le izy fa tena ikitirana andreo tena teboka zay manira za moa voatany tamin'ny volana o angamba izay tena hitako niaraseny ny lalana iny de za misy no tena tonga de natiditra zany raha vao nandray ny toerana maministra azy zany za tamin'ny volana oktobra teo de za misy no tonga de napiditra vola tao areo midirana vola iny fa tena be de be le olona mpampiasa lalana nefa le lalana tena rasy de rasy amin'ny maha vocation touristique anazy zay saotra tompo azafady président misy anampy eny ia efa manaraka ohatra foana monsieur le ministre anao eo enanao tenena avy any avaratra izaho io de mahita fa mandeha tsara ny RN6 RN4 fa misy retard angambany de asa mety anao arrêt de chantier fa nefa poumony avaratry n'iny lalana iny raiky zay de faharoa aiza ho aiza ny RN31 be lalana antsoy sy RN32 be fandrina mandry tsara tompoko makasitra afaka omany avy hatrany aleo misaotra Andriamatoa Filoha efa eo ihany ministre ny travaux publics ka rotraka izahay mbola tsy nametraka na zay mbola mieritreritra ny ametraka mba tsy vezivezy izy de mba tonga de mba raha sitraka ao dia tolotray amin'ny fanontaniana zay mahakasika azy de amin'izay izy tsy mitsanga toetra itsony de rehefa vita zay de mibony fois pour toutes de zany natao hoe to satria ny sénateur Sebo nametraka fanontaniana zao misaotra manome fitenenana monsieur le président miarahabanao monsieur le ministre mikasika ny lalana monsieur le ministre de totoafo ny message ny ben'ny tanàna amin'ny commune riveraine le RN7 Sakarahy Toliara zany 135 km ben'ny tanànany Sakarahy ben'ny tanànany Mahaboboko ben'ny tanànany Vineta ben'ny tanànany Andranovory sy ny sisa tsy voatanisako eto aby mandefa message aminahy ato ary masiaky ireo magnino sy ny teneninao ianony monsieur le sénateur ka zay no apetrako eto monsieur le ministre satria ny fa ianao mako fa nisy fotoana tsika mirahalahy fa niresaky anao hoe tamin'ny nareo teto voalohany igny zany de fa hoe fa d'ici la fin de l'année honao gna mipetraky eo ny entreprise tam'izay ka ho fanamafisana an'izay a de zahay a mba miangavy ary io hetahetan'igny be sy ny maro ary igny zany ny tena ataoko hoe karazana tena lesoka be amin'igny RN7 igny fa raha vo miala eo Ambalavao izy a jusqu'à Sakarahy de tena misosa fa tonga eo Sakarahy izy jusqu'à Toliara igny eo ny tena 6 heures de temps ve zao nanaovany taxi brosy lalana 135 km tena lamentable be le izy misaotra monsieur le ministre mba misy
afaka fanontaniana amin'ny ministra ny travaux publics sénateur Seramila. Makasitraka Monsieur le Président. Ny angambany misy an'le lalana Monsieur le Ministre ao Ambanja. Tokony raha maso akaiky le fanamboarana ny piste cacao izay mitotaly 45 km eo le izy mba tsy ho malaky simba amin'ny fotoam-pahavaratra fa nefa fa betsaka ny vola lanin'ny fitondram-panjakana tamin'ny nanamboarana azy io ka marina nefa 35 km amin'io dia lalatany tsy rena manokana ny fikojakojana an'io Monsieur le Ministre. Makasitraka tompo. Manaraka. Oui. Madame sénatrice misaotra betsaka nanome fitenenana faly miaraba Andriamatofiloha ianareo rehetra amboromaritra isika loholona zay tonga eto ianareo amin'ny membre ny gouvernement rehetra sy ireo mpiaradia aminareo fanontaniana Andriamatoa ministra ny zavaventy fampatsahivana ihany izy ity ny lalana mampitohy ny Vodiala Vohitraivo zany hoe ny RN3A misy commune ray atao hoe Paskely misy pont kely zay eo aloha eo dia simba isa-taona izy io nefa na mandritra ny taona ary dia misy rano kely foana eo ny tiako ampitsahivina zany efa misy rotsakorana be amin'izao fotoana izao dia mety ho tapaka mihitsy zany lalana avy eo manomboka eo Paskely tonga hatrany amin'izay Vohitraivo satria tena miakatra be ny lalana. Zay zany Andriamatoa ministra no fampitsahivana kely satria isa-taona izy io dia amboarina dia miverina ihany, amboarina dia miverina ihany. Makasitraka tompoko. Miaraba Andriamatoa ministra. Madame sénatrice izy aminareo lolany nangataka sénateur Bebava menanao ny fitenenana. Misaotra Andriamatofiloha ary mbola mamerina fiarabana ho antsika rehetra izay tonga eto nareo membre ny bureau permanent tsika loholona Tsankanavaka ary miarahaba ihany koa zany ny kambana amin'ny gouvernement izay tonga eto sy ireo technicianina miaraka aminy manararaotra ny mba hametraka fanontaniana amin'ny Andriamatoa ministra mahakasika ny RN5 ny zay mampitohy an'ny Tomasina sy Soleran'ny Vonko tompoko aiza ho aiza ny fikojakojana satria amin'izao fotoana zao dia adiny 3 ny anaovana Tomasina full point lalana 90 km ary adiny 9 ny anaovana ny Tomasina sy Fenerive-Est lalana mirefy 100 km tompoko. Misaotra tompoko. Misaotra Andriamatoa sénateur zao dia omena amin'ny sénateur Tahina ny fitenenana. Misaotra Andriamatofiloha nanome fitenenana Andriamatofiloha ianareo mpikambana amboromaritra ary ianareo ihany koa ny membre ny gouvernement araka ny laharana sy ny toeram-boninahitra araka ny arifenitra ajaina tompoko. Ny fanontaniana aloha dia te hiantasady na ino an'ilay teninao Monsieur le Ministre raha hoe vao tonga ianao dia nanao initiative hoe asio vola makany an'ilay akifika dia te hiantahata aminao koa hoe mbola tsy tara Monsieur le Ministre raha mba asianao vola ihany koa mba hanosehana malakilaky an'iny RN7 iny tsy teniny Ambatolampy sy Antsirabe ako tsy teniny efa voapasoka sy nefa malama fa iarahantsika mahita sahady hoe avy zao ny orana dia ozy ny mpanao fanany anina zay hoe sao dia afahazo amilembary ary ty lalany ty fantatro efa tany ianao ary nahita an'izay tokony atao fa tafiditra ao anatin'izay ihany koa Andriamatoa ministra ny miala avy eo Ambositra satria ny eo anelanelany Antsirabe Ambositra efa mba azoazo
hiafiana ihany fa no makeo ambositra mahazo aneny Ambohimasoa miditra makany atampon-tanàna iny efa somary efa manahirana. Tahak'izay ihany koa Andriamatoa Minisitra raha ny RN7 ihany satria tsoaro vitantsika voapasoka izy iray manontolo dia hitantsika ihany koa fa raha miala kely eo atsimo kely ianao dia efa mahita ny eo andrano Vorovato misy zavatra misy lavaka eo alohan'ny iteram-pont dia afaka ny pont ihany koa ianao mahazo antalatana-pano dia mahita lavaka ihany koa sika ambara-patonga ambalavao ary dia mifampitohy araka ny voalazan'ny sénateur Tsiebo zany makany amin'iny mahaboboka sy ny sakaraha rehetrarehetra iny. Ny ao anatin'izay misy fotodrafitrasa maro efa natao ary misy engin Andriamatoa Minisitra. Tsy fantatra ahoana ny fomba ahafahantsika mifanaraka amin'ny fampiasana an'ireo engin izay volam-panjakana ihany volam-bahoaka nefa nanomezana an'ireny tamin'izany fotoana izany mety azo eritreretana ve tompoko ny hoe hifanomezan-tanana mba ahafahana ny désenclaver an'ireny commune. Raha miteny indray aho hoe miala avy eo antalatana-pano makany amin'ny alakamisy ny tenina zany hoe district any Vohibato dia tsara raha mba siana fipasohana amin'ny alalan'ireny engin ireny. Ny ady ho atao goudron mety hoe mila vaniny aminao zay Andriamatoa Minisitra amin'izao fotoana izao satria iaraha-malala ny zavatra misy tahaka izany ihany koa raha mikisaka makany amin'iny faritry ny lalangina iny ianao dia izany lalangina zany point touristique misy an'ilay ataontsika hoe lac hôtel ao angamba ny te-école lehibe indrindra aty amin'ny faritra ny ranomasina indianina nefa anisan'ny ratsy lalana ihany koa zany toerana zany Andriamatoa Minisitra. Mino fa efa ao anatin'ny programanao ihany koa zany zavatra rehetrarehetra zany fa fifanakaloza-kevitra moa no ataontsika eto dia fampatsivana ihany koa satria maro ny asa izay asahanao. Mitodika sika Andriamatoa Minisitra dia makany mianandrefana kely any amin'iny faritra Isandra iny. Efa misy lalana efa natomboka ny fanamboarana azy sy ny fijerevana azy saingy misy tena maizina tanteraka point noir izay mila jerevantsika ny faritra Antsoma ny makany Soatanana izay sady faritra touristika ihany koa no mety hoe tobizan'ny eran'ny Madagasikara satria ivorian'ny voaka malagasy rehefa tonga ny 17 ny volana septambra an'ny mpino kristianina maro makany amin'izany toerana izany izay misy zavatra lehibe satria sika izao ao anatin'izay fametrahana ny firenena ao anatren'Andriamanitra izay zava-dehibe izany ho an'ny namana kristianina ihany koa Andriamatoa Minisitra. Andriamatoa Minisitra miana-tsimotsimo kely sika dia mitsambikina aty amin'ny faritry ny Orombe. Ny faritry ny Akora dia anisan'ny manana ny potentialité économique ary tsy ho lazaiko satria mety Andriamatoa Filoha mety hiresaka rehefa avao ny miampita makany amin'ny faritra farafangana sy ny sisa manodidina azy Vondrozo iny izay tsara ihany koa raha ohatra ka misy ny azo atao. Efa nisy tetikasa ihany raha tsy diso fa ny ahafahantsika manohy sy manatanteraka an'izay zavatra izay dia inoko fa azontsika tomboka amin'ny alalan'izay fijerevana sy ny fampiasana an'ireo engin ireo. Ny Vohibe izay nisan'ilay efa nresahana teo aminao ihany moa zany rehetrarehetra zany dia mino fa efa andalana ihany koa na efa midina any angamba ny mpanao étude. Izany rehetra zany Andriamatoa Minisitra dia te hanosika-hevitra aminao hoe nisy fotoana na dia tsy mbola antitra raha ny tena dia nahatadidy ny fampiasana ireny direction régionale ny travaux publics ireny. Ireny direction régionale ny travaux publics ireny Andriamatoa Minisitra nanala olana be taloha. Ankehitriny mantsy ny zavatra hitantsika na dia ataontsika hoe lavaka kely tsy ampy 20 cm akory dia mety tsy afaka manao ininona fa tsy maintsy miandro validation. Dia io validation io lasa mahalafo sy mahaela ilay fanamboarana. Zavatra tokony ho vitana vato kely ny tenako tsy teknisianina fa ianareo ny tena teknisianina fa raha na vato kely na ray lasaka dia lasa tsy maintsy mampiasa vato kely ray camion rehefa avy eo any ka lasa lafo be ny fanamboarana lalana. Ao anatin'ny fanavoazana tanteraka sy izao antenaina fa mety misy fijery sy fomba fiasa makany amin'izany manakaikikaiky kokoa ny vahoaka zany amin'ilay famahana olana faran'izay aingana zany ilay izy. Andriamatoa Minisitra mety ao aminao dia any amin'ny ministeran'ny transport ny makasika ny atao hoe lalam-by. Ny lalam-by
eo amin'ny 20 commune eo no vahany io a lalambe fianaratsoa manakara eo Andriamatoa Minisitra. Tena raha io tsy mandeha ary fantatra tsara fa tsy mandeha, fantatra ministèran'ny transport tsara fa tsy mandeha amin'izao fotoana izao anisy ny vahaolana ary andrandrana vahaolana maharitra. Manateny izahay Andriamatoa Minisitra, ianareo ministèra anankiroa fa ao anatin'izao vokatra ny ledsi, ho vokatra ny vokatra fanondrana maro isan-karazany toy ny cannelle, ny girofle izay amin'ny faritra rehetrarehetra iny nefa dia tsy afaka izany. Misofra ao anatin'izany ny commerce satria tsy afaka mifanakalo ny vahoaka ary dia mihena ny fahefa-mividy ny vahoaka nefa isika miandrandra an'izany ataontsika hoe fampiakarana ny eo ampelantanan'ny vahoaka malagasy zany ka tena ankasitrahana ny fanomezana valiteny tena madio ary ahafahan'ny vahoaka ihany koa mahafantatra hoe afaka 3 volana farafahelany dia misosa izany manakara izay fianarana 3 volana farafahelany dia misosa izany manakara izay fianaratsoa zany. Ampanatre tena tompoko makasitraka indrindra. Ohatra ny Andriamatoa sénateur Tahina zao dia omena ny sénateur be Mananjara Nicolas ny fitenenana. Anao ny fitenenana ny Andriamatoa Loholo. Miala siny Andriamatoa Minisitra fa dia vignitra koa zareo aminay agny raha ohatra tsy mizaka an'ity i rano mafana dia megnatra mandalo mandeha miala ny Vohiparara mandrapatonga rano mafana touriste be dia be mandeha ao fa dia lalagna zany karaha mandeha Vohilava mba jereo tsara ihany fa mampidibola be mako io rano mafana io amin'ny resaka tourisme ny mba jereo zay fa dia zay mihiny raha fa manjary lava be koa raha mbola miteny eo saotra tompoko. La misy andray fitenenana ay omenanao ny fitenenana Andriamatoa Hergé. Makasitraka sady makatelina Andriamatoa Filoha fanomezana fitenenana hamafisina ny fiarahabana sy ny fisaorana araky ny arifenitra izay misy. Andriamatoa Minisitra, efa nataony tenanay moa tamin'ny teny fampidirana teo fa tsy ho vitantsika atao anatin'ity fotoana fohy izay fampiresahany etya ny mahakasika an'izany faritany ny fianaratsoa zany. Fa eto ny tenanay Monsieur le Ministre dia mampahatsiahy anao ary efa milaza aminao mialoha fa misy fangatahana 5 efa voaomanao voaray tany amin'ny lafivalin'ny faritany fianaratsoa halefany aminao zany dossier zany manomboka raha-pitso. Makasika an'izany ny fangatahana amin'ny lalana ny fandrina ambositra ambaty finandrahana manandrina ambomasoa Kialamavony Ambalavao Ihosy Ikongo Iakora Ivohibe Ifanadina Imanakara Befotaka Isandra. Raha ireo no tatarainety Monsieur le Ministre ary dia efa milaza aminareo fa ministera 20 no ametrahana zany fanontaniana zany avy any amin'ireo valala be mandry reo indrindra moa fa ny olom-bofidy maro samihafa iandraiketany ty androm-panjakany ity no ilay fanavaozana na lava resaka atsika teo. Zay angamba ny mahakasika azy Monsieur le Ministre, eto petrahana eto dia fa toditra sahady ny mesazy fa maninona no mitelikafatra ianao Monsieur le Sénateur. Ny fehiny angamba mahakasika atsika ministera rehetrarehetra raha sitraka reo mba handehanatsika haingakaingana kokoa mino afa tsy mamono atoko atsika atao anatin'ity fanovany ity anaovana aza mahafady lolohoavana ny haza mamboninahitra reo tompoko andao hanangana groupe WhatsApp anankiray tsika par ministère amin'izay vanim-potoana izay sady tsy mandany fotoana
no manova zavatra haingakaingana kokoa tsika mino afahitehaka ianareo ministra ireo raha sitrakareo zany sady toavinareo mba hitongavana zany fanavaozana zany intelo any nangataka an'izay tato nandritra ny 5 taona na sénateur ahy fa tsy tanteraka zany tompoko makasitraka sady makatela monsieur le président tian'Andriamanitra tompoko. anampikely aho resaka sentimental ity voalohany volaza teo manko ny lalamby manakara fianarasoa smotig nanarany rafitra nasangany mpazana tany nanaovana an'io société de la main d'œuvre pour les travaux d'intérêt général zay ny anarany fa nandevozana ny fomba nitozany zareo ny fampiasana olona tao sy mandray karama fa fanompona ny atao hoe ny atao filazana anazy raha ny amin'iny faritry besaka ny olona maty tamin'ny nanamboatra ny olona lamby io ka izay ny lazako hoe tena ikinany ainy iny faritra sy mostanany iny iny ny fisiany io eo lalamby io manaraka misy toetra rasy zay a fandovasika eto raha misy ministra na fitondrana vaovao de lazaina fa sy rasy dolo nataony teo aloha tsy marina nefa zany fa zay hita rasy ialana fa zay sara tokony toizana monsieur le ministre RN 12A Vanganjan jusqu'à Fort Dauphin ny Grand Sud-Est de avy Aornosvaraka jusqu'à Fort Dauphin kangamba ao anatin'ny programme ny sy anazanonana an'io fa noizana anazy hatramin'ny farany voalaza teo farafangano Vondrozo de pakatra ny Osy raha io ny vita canal de Pangalana manampy anazy PDB ny touriste ho tonga any ary mandray tomobile izy avy eo farafangano miodina any Vondrozo tonga ny Osy de manohy RN 13 de modina hatrany Ambovombe raha te verina izy any te odina any amin'ny faritra Sinanana de mandray RN 12A de miverina te farafangana indray zay monsieur le ministre angamba sy adinonao zay zavatra zay fahatelo io bac engvezo baky engvezo mampitohy any farafangana am'le faritra avaratra zany le partie asimo faritra avaratra manakariana be iny faritra iny satria misy kafe misy zirofo misy volamena ho an'izay mpanao volamena karianga eo naiko misy volamena ho an'izay mpanao anazy mbalakaza karianga sinisisa mbala vatonao regny misy volamena igny ho an'izay mpanao anazy ka raha io ny vita de veriko fa misy fampandrosoana azy sapahitanana amin'iny faritra iny mialao karanga indray izy ampidirina miditra aty Vondrozo baky anakirany sy mandeha ao baky mazava lala ny anarany monsieur le ministre ka anao gn'eo io mino aho fa agnatin'ny zavatra eritreretinao zany fa zay fotsiny ny toko tiako ampiana misaotra toko lamaka sitraka toko vava sanao am'izany fa raha vao mikasika an'io lalana sy ministère didina io de totoafo ny fanontaniana ka mino anefa fa sy ataonao akivy anao zany iverenanao matetika aty aminay sy fakahitatsika matetika ato amin'ny fotoana mamapety azy mbola misy anankiray farany ao zany mbola misy fanontaniana apetrany fa de amena anazy ny fitenena sénateur Mahonjo Hugues Laurent misaotra président amalolon'ny Madagasikara ametraka fanontaniana tsotra monsieur le ministre mba nanana fotoana kely ve nareo amin'ny ministère ny eritreritra ny tohizan'ny mahajanga hatraty amin'ny tsinginy Bemaraha satria tsy voateny mihitsy igny lalana igny fa adino foana mba misy fotoana ny eritreretanareo an'izany ve sady tena adino tanteraka mihitsy hatramin'izay ka hatramin'izao misaotra monsieur le ministre zay ny avy aty aminay andriamatoa ministra ka dia angaviananao ampanazana anomeny valiteny everinao fa tokony omena ny reto sénateur reto anao ny fitenena andriamatoa ministra
Ankasitraka andrimatoa filohan'ny loholon'ny Madagasikara, anterimeran-doholona Madagasikara. Mialohan'ny maliko ny fanontaniana voalohany eto mikasika ny lalam-pirenena faraika amin'ny telopolo sy faharoa amin'ny telopolo dia azavaiko kely aloha ny fitohizan'ny asa rehetra. Marina tanteraka ny tenin'ny andrimatoa filohan'ny anterimeran-doholona teo hoe misy toetra ratsy amintsika hoe le nataon'ny olona teo aloha tsy tohizana. Raha za manokana efa indroa zay no niseho tamin'ny aina aman-jery na intelo mihitsy angamba, nidina RN7 voalohany dia nidina RN12 za faharoa dia Thierry Sarasaotra za fahatelo. Zay nampahafantarako ny vahoaka malagasy fa ny lalana dia natao ho an'ny vahoaka fa sy natao ho an'ny mpitondra. Fa ny mpitondra tompoka dia mpiasam-bahoaka, noho izany ny asa efa natomboka dia tsy maintsy tohizana. Dia izay no ezahako ny fafana tao anatiny ayay ny vahoaka malagasy rehetra, satria raha nidina teny an-kanja ny vahoaka malagasy nitaky ny fanaovaozana dia ny aya ny orinasa rehetra zay nisehatra teo amin'ny asa fanaovandalana hoe ho voaefa vola ve za ity sa tsy voaefa vola raha ohatra miatra, dia noho izany dia somary mizanona ny asa fanaovandalana rehetra teto amin'ny lalam-pirenena rehetra. Ho an'izay nandeha ara dia natena atao hoe nandeha moramora, na famasim-bola avy any velany io na famasim-bola eto Madagasikara dia somary naia. Nisy moa zany tamin'izany fotoan'izany no nisahany teny hoe raha vao miova io fitondra io fitondrana io dia tapaka ny famasim-bola avy any velany. Dia averiko eto orentany orendanitra hoen'ny malagasy rehetra fa ny famasim-bola tompoka na avy any velany na eto amin'ny fitondrana mpanjakana malagasy dia sisy fahatapahana zany raha misehitry ny fanaovandalana. Ny lalam-pirenena faraika amin'ny telopolo zao ny antony izy io teo fa tsy resaka fitakin'ny vahoaka malagasy no natonga azy nyzany fa nisy accident mortel nitranga tao, zany hoe nisy tsy fifanarahan-dalàna nataony mpisehatra na ny mission de contrôle io zany na ny orinasa zay nateraka ny asa io dia raha vao misy an'izay ka dia tsy maintsy mianto aloha zany izy amatarana hoe inona no antony natonga ny accident, dia misy andraisana mesure rehefa avy eo hoe zao zany mesure tokony raisina mba tsy hiverena ny accident intsony. Raha nivory tamin'ny mpamansy vola zany zahay tamin'ny herinandro lasa iny dia efa vita daholo ny rapportra rehetra dia ary anome ny toromarika zany izy hitohizan'ny asa amin'izao mba hiverenany asa rehetrarehetra dia hitohy zany io lalam-pirenena fa raika amin'ny telopolo zay mampitohy ny sapanana lalam-pirenena fahaenina makany Bealanana, efa hitohy zany io amin'izao fotoana zao zany fa tsy manana iatsony tsika. Ny lalam-pirenena faharoa amin'ny telopolo zay zay mampitohy ny Antsoy makany Befandrina sy Manisara dia efa vita ny fitiliana zany hoe ny APS sy ny APD efa validé io ary efa nankatoavy ny mpamansy vola ihany koa zany ny vola anaovana ny réhabilitation le lalana. Ny olana kely amintsika malagasy io tsy mahay mandany vola, zay ny tena marina. Rehefa omena vola sika hoe tia namboarana lalana dia na dia efa voafetra ary ny fotoana tokony ampiasana ny vola io, ohatra ataosika hoe 4 taona dia tsy lanitsika ao anatin'ny 4 taona le vola, dia inona lasa tsy manome nge le mpamansy vola indray rehefa avy eo satria ny omenatsika raha sy lanitsika dia tsy manome izy. Mitovy amin'ilay tenin'ny olona zay miteny hoe niatratra sy lavo izy fa tsy hoe ty dadany lahy. Ny vola omenatsika raha mbola tsy lany ohatra zao tatsika hoe mikasika ny lalam-pirenena fa raika amin'ny telopolo zany, rehefa mba tafakatra any plus de 50% ny avancement io zany dia tafakatra any koa ny décaissement, dia izay izy vao manome vola indray izy hoe ty indray ny vola anamboarana ny lalam-pirenena faharoa amin'ny telopolo. Fa raha sady angataka sika ato dia mbola zay zany no somary mataraika kely anazy. Zay moa zany misy antony be dia be zany zay zavatra zay, ary tsy ao amin'ny ministera ny asa vaventy any fa na ministera hafa ara dia somary sahirana zay tsika zany ny mampiasa ny vola amin'ny famasim-bola avy any ivelany reo, satria misy be dia be zany le pisipisiny zay ataoko hoe exigenzareo dia zay indraindray tsy voarespecte sika io. Ohatra amin'izany zao ny expropriation na hoe fanonerana zany ny fananan'ny olona zay rava noho ny voakasiky ny fanaovana le fototra fitrasa,
dia raha voataraiky sika mandoa an'izay dia fa lasa misy fahatarana zany fampiasana an'le vola marobe le pisipisiny dia zay mahatonga na dia afaka na dia oresahako eto zao le fanaovan-dalana zay fanakatoavin'ny ny mpamansy vola ivelany dia lazainy olona fa mavandina efa rako satria tsy hanomeny vola io izy raha tsy efa malana an'le taloha tsika mitombo zany le décaissement zany zay vo afaka manome le vola izy dia aleoko aloha tsy mitendry sao tany olona mavandy eto nefa rako zay zany mikasika ny lalam-pirenena fa raiky amin'ny telopolo sy faharoa amin'ny telopolo ny lalam-pirenena fa fito eo sakara toliara zay mirefa 5 amin'ny telopolo amin'ny 100 kilometatra efa manao efa nalefa la lettre de consultation zay moa ny fampanentanana zay nataoko zany hoe tsy maintsy manomboka ho io asy io fa tonga eny toerana ny orinasa zay manao azy ny alohan'ny farany taona efa nalefa la lettre de consultation amin'izao fotoana zao zany satria izy io contrat cadre zany hoe efa fantatra zany le orinasa maromaro isafidianana anao azy zany dia zay nalefa zany dia vo mamaly an'io izy dia mandeha zany ny contrat dia na dia mbola tsy mahazo vizary le contrat io dia fa fantatra hoe ho azony anankiray ty le asa satria efa présélectionné le orinasa zany dia tonga dia efa afaka midina avy hatrany zany zareo anao an'le asa zany hoe tsy ampy satria raha ny lalana rasy amin'ny lalam-pirenena fafito iny tena rasy be dia avy eo sakara mandalo tonga eo an-dranovory efa somary rasy any koa mandranovory mandra-patonga any atoliara fa le volana rosaka ao aloha zany tsy ampy satria tsy mendrika entretien ntsony io zany fa efa tena réhabilitation le no le aratsy ny lalana nefa le vola zay ananasika fitondram-panjakana malagasy tsy avitana manao azy dia iza aloha zany anao an'le voaresako teo foana hoe aménagement progressif dia alefa sikelikely ohatran'izay izy dia rehefa eny an-toerana koa moa zany le orinasa dia farafarasiny na dia pasohany fosiny aloha zany na dia mbola tsy ao anatin'ny tena asa ho ataon'zareo ara pasohany fosiny zany le lalana tena rasy be iny dia mba maivana zany le fasiaranan'zay mpampiasa lalana zay ny mahasara anazy rehefa tonga eny an-kianja zany zareo dia mikasika ny piste cacao tsara izy am'izao fa lalantany moa ny tapany amin'iny tena lalantany ny tapany amin'iny fa rehefa tonga zany fotoana ny orana dia ny fahaizana migereny barrière de pluie angamba ny tena fahasika mitazona anazy satria raha ny azy oatsika vola mbola ikozagozana an'iny dia somary sarotra ihany satria be de be zany le ataoko hoe commune mbola enclavé eto Madagascar tena be de be nefa anisan'ny mission ny ministère ny 20 zay manao an'izay désenclavement zay akoatran'le lalam-pirenena zay mizara telo karazana ao zany ny réseau structurant zany hoe na ny route nationale principale io zany 2 4 6 7 dia ao ny route nationale secondaire zany hoe ny mampitohy ny chef lieu de province amin'ny chef lieu de commune ao ny route nationale tertiaire zay a vocation touristique zany io zany na commercial ohatran'izay zany isan'izay zao le malalana makany ankify satria lalam-pirenena tertiaire zany classement andreny akoatran'le lalam-pirenena zany dia mbola manana mission ihany koa zany ministère ny 20 amin'le désenclavement na commune dia tsy maintsy mijery an'izay zany zay na tsy vita indray mandeha ary io dia tsy maintsy alefa sikelikely zany na farafarasiny na le hoe baka na tetezana zay tena manapaka an'le lalana zany iny fosiny aloha ny amboarina dia efa mba afaka mitoy aloha le lalana zay zany dia dikan'izay ho an'ny piste cacao zay nazy io dia tena hitanitsika ngamba le commune zay voakasika an'iny ahitantana an'izay barrière de pluie zay fa raha sanatria tsika tsy mahay mitantana an'izay dia vetivety iny dia potika ary efa anatin'ny lalàna fitantanana ny lalam-pirenena na ny lalana communal nge ny fampiasana barrière de pluie fa indraindray tsika mpampiasa lalana ihany koa zany ny tsy mahavoafehina azy io dia manomeme volan'le mitazona barrière any dia zay moa le fiovahana sy fanavaozana andrasana amintsika rehetrarehetra zany zay zany dia mikasika ny vodiala vohitray vany amin'ny raha RN3 nisy le tamin'ny taona 2023 nisan'le financement banque mondiale nanovana traitement na point critique na ponctuel zany tamin'izay fotoana zay fa tsy navoavahan'le olana tanteraka satria le sy natao tonga le orana dia simba ihany koa dia anisan'izany zao le pont le voalaza eo io am'izao tsika amin'ny teny zao zany dia misy marché anankidimy zay traitena point anankidimy ao anatin'io zany le pont le tetezana nlazay ny ramatoa
sénateur teo zany dia anatin'ny manao le tolobidy zay izy amin'izao fotoana zao ary raha nisitraka a dia mba tonga alohan'ny firosahan'orana mba ialana amin'le fatapahan-dalana raha sanatria sy tonga eo ny orinasa alohan'ny farany taona tapaka io lalana io dia lasa daholo ny accès rehetrarehetra aminazy iny dia tapaka le lalana tena manenjika mafy zay zany mba ho tonga any ny orinasa alohan'ny farany taona zay zany amin'iny lalana iny dia ny RN5 Thomas Sansonera ny vonga efa misy marché banque mondiale ao PDDR fa ao anatin'ny manao an'le siona hoe programme d'exécution zany amin'izao a dia efa any toerana misy le orinasa dia tokony efa andeha io asa io fa izay teo na somary nanao pression kely an'le orinasa hoe anenjena an'le campagne an'le tsi fa le inona moa izy ty le pispisy ny ara technique sy environnemental tsy misy azaina satria zay ny mahasarotra ny fampiasam-bolan'ireo mpamaso-bola avy any velan'ireo zany dia tsy maintsy nanaraka an'izay dia zay no somary mataraika kely anazy io fa efa any toerana misy le orinasa manao an'io ny orinasa CRBC zay famasim-bola avy any velany io amin'ny banque mondiale dia ny ambositra Ambohimahasoa ny lalam-pirenena fafito ny avy eo Antsirabe aloha zany efa fantatra fa ho vita iny mialohan'ny farany any amin'ny farany volana martsa any satria zay ny délai d'exécution prévisionnel an'le asa rehetrarehetra mandeha ao dia ireo teboka masomaro manahirana reo zany mandrapatonga Antsirabe tokony hisotra tsara amin'izay fa ny aoriana any zany fa matsim-bola avy amin'ny fitondrana malagasy ny lalana efa tena efa reraka dia izay teboka tena manahirana aloha ny vonjena maika amin'izao dia ny olona nefa raha vao mandalo le orana dia simba indray ny teboka hafa dia fa efa misy volana omanina ao zany asofoka ao foana isa-taona mba hiezahana zany higitiana an'izay tena teboka manahirana zay dia ity le antalantanam-pano vohibato io le voalazako teo hoe anatin'ny mission an'ny ministère ny zava-vainty ny manao désenclavement dia ho an'le commune na district zany any anatin'ny somary manahirahikirana reny dia le fanatsarana an'le lalana manontolo aloha dia tena tsy savandy eo fa tsy ho vita fa raha tena hoe hiteboka manahirana dia efa anaty programme anay amin'ny taona 2024 iny zay ohatran'izay Isandra Anjoma Soatana dia mikasika ny akora indray lalam-pirenena fa 17 moa iny mandalo amin'iny makany Vohibe dia mivoaka any Vondrozo dia Farafangana dia ny tena tsy azo andianana zao amin'izao eo anelanelany Vohibe Mandrapatonga Maripaika eo zany tena sy tafavoaka misy satria marobe le ouvrage de franchissement zany na tetezana efa tena tapaka ao dia nanao sikelikely zahay ny aovanelany avery Vondrozo avery Farafangana makaty Vondrozo dia manao koa zahay avy ety amin'ny RN7 misofoka RN27 makany Vohibe iny dia ngamba hitambatra ihany le favelolo ao fa le izy moa mandeha sikelikely fa raha malala fa miezaka ny fitondram-panjakana malagasy aloha amin'le vola kely zay mba hananana dia zay le izy za moa zany aloha moa raha miresaka an'izany zany tsy hoe kory za atao anatin'ity fiovana ty za vao atao anatin'ny ministère ny zava-vainty fa efa atao hatramin'izay zany dia le asa fataon'ny ministère ny zava-vainty zany efa ataoko efa fantatro hatramin'izay dia zay ihany le toizana io ange zay le toizana fa ny fanaovaozana lehibe zay andraindraisika zany dia tsy maintsy aorinan'ny concertation nationale manana sosikevitra zahay fa arakaraka ny hevitra ny vahoaka ihany io zay no tapaka amin'izay fotoana zay raha ndresaka sika teo momba n'le hoe fonctionnalité ny subdivision satria raha taloha zao misy ny subdivision dia misy ny atao hoe travaux en régie dia raha mbola kely ohatran'iny ny lavaka dia tonga dia efa atao sahady ny fanamboarana na hoe tototra ny canal dia efa atao sahady ny curage satria indraindray inge sery vitana agnamalao lasa aminona vanitra koa canal sinsina mety matapaka an'le lalana raha ohatra sy vita zany zay fanaovana curage zay dia raha ny fanirinay dia iverina reny fa tsy maintsy aorinan'ny concertation nationale zay sa arakaraka le tena fanapa-kevitra ny vahoaka fa zahay ato amin'ny ministère ny zava-vainty efa manamanina sosikevitra ihany
mikasika anazy io. De ny voafere a mampitohy ny fianarasoa manakara tena marina tanteraka fa tena mamonzy village be dehibe izy iny raha itena zao ohatra atasika avere manakara mandrapatonga eo sasinaka ihany angeny accessible amin'ny tobile nefa lalandrasy io de avy manomboka eo asa miala ny sasinaka miditra ny fenomby a mahabako a tolongoina manapatra efa tsy accessible sony iny de iny lalambiny no miservir anazy fa izy moa zany io maty io izy amizao de raha ny programme amin'ny fitondram-panjakana aloha zany efa manana étude ihany zany ataoko hoe zahay ao ministère sovint ny fiaraha-miasa ministerany fitaterana zany fa mbola tsisy aloha zany rehefa masimbola de izay no mba izana tadiaviny satria tena tombony be ho an'ny faritra iny faritany fianarasoa makany mosinanany iny iny zany raha vita de ny RN25 ranomafana voiparara misy teboka maromaro tena mampizaly marina iny voamaly ara za vao tonga tany vao tonga tany zany maly tena misy teboka mampizaly iny zany de efa misy ao anatin'ny famasimbolany fitondrana malagasy ny fanjakana malagasy zany na ny ressources propre interne io zany farote izay hitretenan'ireo le place teboteboka manahiranareo amizao mba au moins zany mba maivana ny fizaliany le mpampiasa lalana fa le hoe aty hanao réhabilitation aloha zany de mbola tsy anatin'ny programme amizao zany fa analan'ireo tena lavaka be raha ohatra mbola mitohy ngamba tsy fanamboarana iny mety ho tapaky tanteraka iny lalana iny indrindra ho an'ny fiara lehibe zay mitondra entana makany simonsinana any de izaly ny ponina any rehefa zay de zay ny mahatonga le hoe atao zay kitihana faran'izay maiky ireo teboka manahirana na RN25 reo zany manamombika eo sapanana lakamisina amboima jusqu'à ny fanadina zao de fa tena bisaka rasy na jusqu'à irondro misy moa zany jusqu'à irondro de manao ezanao traitena daholo zany le teboka tena manahirana amin'iny de baka ny ka mandeha karianga io sy le mazava lala iverana kely ngamba ny lalam-pirenena fa 12 efa vita ny eo avy eo somisika tonga eo masianaka efa vita revety sy ny pont any manambondro de efa vita ihany koa ny avy eo fort de fin jusqu'à eo manategnina efa any toerana ny orinasa amizao sika amiteny zao manao ny lalana avy eo manategnina mandrapatonga eo somisika ary avy eo masianaka matonga mandrapatonga avangaindrano atao ngamba sy anana iaitsony tsika hoe tsy ho vita iny lalana iny fa ny fotoana anateterana anazy ny sisa de efa vita iny lalana iny mbola misy baka 5 ao zany ampiasainao amizao iapitana mandrapavitan'io lalana io ka rehefa vita sy kelikely reo mpitetezanareo de manana baka ataoko hoe disponible sika zany azo alefa tia le mazava lala sy anaty fa mbola tia na nosy varika koa ara azo alefa maty zany io satria samy lalam-pirenena ihany io ho an'ny vahoaka ihany zany de bataina ohatra zao ny nalefa nahitany mahavavy angely baka tao manambondro nalefa de ny baka taria bevoay nalefa tao ifatsy zay zany izy io dikan'izany azo atao zany mamindra an'io raha vao misy atetezana hoe vita amin'ny reny 12 iny de azo alainy iny zany afindra ty am'le toerana mbola ilana baka mandrapatonga le fanamboarana tetezana io moa zany ezahana zany ny tena amitan'ireo tetezanareo aby sikelikely ny mpamasy vola moa zany de miara-miasa amitsika foana ireo mpamasy vola iraisam-pirenena avy any velan'ireo io izy ngamba voatenitena teo na ny FMI io na ny banque mondiale io na ny BEI io na ny union européen io na ny BADEA io na ny BAD io vonina daholo zay hoe iraisa amitsika fa miankina am'le fahaizasika mandrindra n'izay fiaraha-miasa zay ihany no afahantsika manao an'le fodi-davitrasa rehetra eto a Madagasikara de ty ngamba ohatrany efa ndresako ty teo le mandeha amitsinginy be maraha ty fa le lalam-pirenena fa tsy mbe folo le avaria miampitany bakiny soalala sy bakiny soalala fa katsepy miampitany baky katsepy io de avy eo mandeha misinzo soalala de mandeha tia
mivoaka maintirano iny lalam-pirenena fa 70 am'izao aloha de mbola tsy misy tetikasa izy fa kosa ny renina 8 satria zay zany natomboka satria za zao araky ny lovasofina za sy nahita araky ny lovasofina hoe afaka 4 ony avy Anatoliara manapatonga Majunga taloha zany hoe mandeha RN9 de mivoaka Dabara de aveo mandray ny RN35 tonga any Miandrivazo tonga any Amorondava mandray ny RN8 mandalo Bele-sur-Bine iny jusqu'à Bekopaky de aveo mandray RN8 mandrapatonga eo Maintrano de aveo Maintrano mandeha Besalampy iny de Misinjo de Solala de mivoaka any Majunga amin'ny RN19 zany ny lovasofina fa am'izao nefa izy na 4 tsy afaka sony de natomboka Averia avaratra zany ny fanaovana azy tonga eo Manja aloha zany ny vita zao de avy eo Manja mivoaka Dabara efa mandeha ny tolobidy amitsika amin'ny teny zao de efa andeha le asa io ataoko hoe atoato rehefa vita zany zay tolobidy zay de mandray ny RN35 zay sika aveo de aveo ny RN8 ny RN8 moa izy efa voalazako teo fa efa any toerana zany ny bureau d'étude am'izao manao an'le fitiliana afahatsika manana donné an'le APD indray ny angatasika vola afana manao ny RN8 de aveo sika aveo Bekopaky ndray anao étude ny RN8 manapatonga any Maintrano de makany de inoko zany fa ho vita ihany zany igny zany manapatonga any Majunga iny zany fa eo aveo Maintrano manapatonga mandalo Besalampy manapatonga any Majunga aloha am'izao de mbola tena fitiretena reny tena la teboka mampizaly reny ihany zany no mandeha fa le hoe fanaovana an'le lalana ho lasa goudron mbola sy tena mbola sa anaty programme par rapport am'le avy aty satria natomboka avy aty asimo zany izy de mirosomroso makany avaratra de mivoaka any Majunga ihany amin'ny farany zay ngamba izy inoko fa voavaly daholo ny fanontaniana rehetra fa de araky le voalaza teo hoe raha ohatra hoe ny sapa kosa fa connaisseur izy tasy mandainga fa sapa hoe zay zavatra sapako tamin'ity ministre ataonay zay création na groupe ny asa vaventy sapa hoe fa hititany doly aloha aiza marary rehetra na de mbola sy voatsabo ara ny akamaroany mandeha ty amin'ny sénateur ty amin'ny termerandoolona zany de eo sika mampita am'izay hoe ty ny maika de arakaraka ny mamaika anazy ny anaovana an'le asa ame aloha satria tsy vitindray mandeha aloha le izy de tena ilana tsiny fa tsy maintsy programme na arakaraka isataona eo zany le fanaovan'le asa rehetra de mba ahafahasika mifandray zany de zako ho créena zay groupe WhatsApp zay de mety ho tonga ty nga de fa olona ty zany za akan'le numéro WhatsApp nareo de ho créena ihany le de afaka mifandray tsika rehetrarehetra monsieur le ministre eny ary tompoko de hoy za teo hoe zay moa mpiasam-bahoaka nareo solon-tena-bahoaka didio zahay anarateraka ny asanay raha sanatrisy endra varina fa tsy mampitaray tana miepaka zany ty asa ty na tsy atorina andro na tsy atorina alina fa satria efa ny safidy an'io eto de sy maintsy manaiky mba hanao an'izay le fanaterany asa zay fa de mankasitraka asika zay mato ministre zao de miangavy ny ministre ny énergie verina fandrony eto amin'ny toerana eto mbola misy fanontaniana sasany no tsy voavalinao ary tsy voarara koa ny olona ametraka fanontaniana hafa miangavy anao andre mato ministre secrétaire général mono tonga teo secrétaire général menanao ny fitenenina Andriamatoa secrétaire général saotra indrindra Andriamatoa filoha namia ny fitenenana dia mbola manatitra ny fiarabana sy ny mamerina ny arifenitra ho an'ny tsiraray izay tonga etona ialana tsiny Andriamatoa sénateur Nicolas Rabemananjara tamin'ilay fanontaniana voalohany izay napetraka ao izy io zany le hoe todrano ao tsy azo mpaniry
zay le hoe atsoina hoe lanitra sy tany de lanitra rehefa voalony vola tany rehefa tsy voalony vola fa iny a no mpitatana n'io a tondrany io ary sahirana zay ministra tonga teo hatramin'izay tany amin'ny fiandohany ny taona 7 tany no lasan'ny orinasa Henri Fraise io le todrano a na centrale io de ny mampiodina azy a de miankina amin'ny rano ao anatiny fa tsy amin'ny fandoavam-bola akory zany hoe tsy mahampy ny rano a fa tsy ampy le rano ao anika tsy ampiasaina io centrale io rehefa tonga ny vanim-potoanan'ny orana fa angonina kosa le rano ao a de mba ampiasaina amin'ny vanim-potoanany maintany zay zany le fomba fiasa anatin'le le izy fanampan'izany a de mizara telo lehibe ny ampiasana an'io todrano io ny voalohany a de amasitsiana rano fisotro madio a ho an'ny mponina Antananarivo ny faharoa de anorana ny lemaka be tsy mitatatra ary ny fahatelo de io lay amokarana angovo io zay zany no fipetraky io todrano ao io a fa na izany na tsy zany a ezaka foana ny ministera ifampiresaka am'izay tompon'andraikitra mitatana azy zay angamba no valiny amin'iny andriamatolo olona raha ny mahakasika ny fanontaniana zay napetraky ny lo olona tsy ebo maleo de nisy tsy groupe ianao a zay nanana tanjaka mba ambony any fa nosoloana groupe a zay maivana taty arina any a ka tsy ampy le tanjaka de tsy maharaka ny famatsiana an'lay angovo zany a tao amin'ny jiro zany tao asakara de mba hahafahana mamary an'zany olan'zany a de am'izao efa nividy groupe zany a ny fanjakana roa ny ministera no nividy azy ary ny folo kosa de nividiny ny jirama de ireo le groupe reo anisan'ny mahazo azy ny ao amin'io faritry sakara io a ka matanjaka kokoa zany le hoany any amin'ny 700 ka avy ano any no tanjaka izy io a mba amahana an'le olana amin'ny foezaka ary fanampin'izany a de satria lefa lazainao teo andriamatolo olona hoe efa nisy tany a zay efa nomanina ao anatiny ao de ny fanjakana zany a am'izao de miezaka mihitsy a am'lay fametrahana an'le parc solaire mba ahafahana mizara an'lay angovo an'ny vahoaka malagasy ary indrindraindrindra mba ho fampienana ny fampiasana ny solika zay tena hoe lafo vidy tokoa zany a amin'ny akapobeny ivoaka tsy ho ela ny tolobidy a mba ho famindrana ny tsenambaro-mpanjakana mahakasika ny fametrahana io a parc solaire io zay zany no valin'le fanontaniana napetraka ao andriamatolo olona ny mahakasika moa zany ny teniny lo olona zay misolotena ny faritra avalatra ane ny filolefitra misolotena ny faritra avaratra andriamato Eric Bessou de tena ankasitrahanay mihitsy a le hoe apetraka mialoha ilay fanontaniana mba ahafahana mijery ary mamaly ampilaminana sy tena hoe mifandraika tanteraka am'izay filana any fotony indrindrandrindra moa ny lo olona zay misolotena ny vondrom-boakaparitra tsinjara-pahefana de vao may mety aminay a zay zavatra zay fanampiny moa lay sosikevitra teo ihany koa am'le groupe WhatsApp a zay manamora ny fifandraisana am'izao efa fiatsarana fiazakazahana any amin'ny teknôlôjia zao zay angamba tompoko ny valim-panontaniana avy aminay ao amin'ny ministeran'ny angovo sy ny akoranafo de raha mbola misy ny fanontaniana de vonina trany ny ekipa amaly azy tompoko
Makasitraka sady makatelina Monsieur le Président, nagnome ny fitenenana. Andriamatoa sekretera generaly, miala signy aminao fa niaraha mahita sahala amin'ny bokotra ambony loha fa nitera-doza ho an'ny fitondrana teo aloha ty resaka ziro ty. Ny zavatra misy araky ny voalaza sy ny tatitra tonga ty aminay dia ny 5,100 ny malagasy no mahazo tombony amin'io jiro io raha ny statistika misy amin'izao vanim-potoana izao. Monsieur l'SG, nandritra n'izay 5 taona na aloholona nahitato zay dia tsy nitsahatra tao anatin'ny loi de finance ny fanomezana subvention an'io jirama io. Nisy tokoa ny ezaka natao satria dia tapitra ny lanina ireo projet na loi de finance na initial zany na taty amin'izy ny rectifievina mba tsy ho exagéré ny teniko dia andao ho tombanatsika nandritra zay 5 taona zay ho hakelezina fa tsy lasaky ny 2500 milliards 2500 milliards ny chiffre exact sy eto amiko ny subvention efa nomeny fitondrana teo alohany jirama fa ny hafarany dia mbola niongana ihany izy. Monsieur l'SG, raha zaraitsika amina distrika 12,7 dia nanana sy lasaky ny 20 milliards FMG isaky distrika, 20 milliards tompoko lasy tompoko vavy isaky ny distrika. Fizany dia nanjavona ny zavatra fahiny Monsieur l'SG, ny fahamarinany moa tsy fantatra fa ny valala misy ny plaza mahay dia tao amin'io jirama io no fangalany fitondrana tany aloha vola zany hoe nahazo tombony sy nananambombava ary nirindra tsara jirama. Fa rehefa nanomboka nisy vazaha mena sofiny tao dia ny hafarany nampiongana fitondrana. Tadidiko tsara Monsieur l'SG fa sady vao mba heverina raha nanontaniana ny filoha Hery Rajaonarymampianina miala tsiny amin'ny fanognonana fa ny ela sa fagnadigno. Monsieur le Président, firy volana no mahanao an'io délestage io dia nasangany ny tagnany ny zavatra nisy anefa teo izy nandritra ny vanim-potoana ny tondrany ary ny dimbasany filoha tato aorina dia mbola niongana ihany koa no io jirama io. Misy lavaka ao zany, lavaka ngeza mpihinam-bola. Mba nanao ane zay fitondrana teo aloha zay, mifona aminareo aho fa dia mba nanao. Izao vatatainako zao dia efa niaraka tamin'ny filoham-pirenena teo aloha nitokana centrale, nitadidiko intelo ao ny arsiva niaraka tany Morotava. Farany teo tadidiko tsara misy tohadrano amboariny sinoa mamorona 62 mégawatt ato akaiky ato dia mbola niaraka nitokana zany fa ny hafarany niongana ihany. Ny lavaka homeko anareo rehefa tena
ho avokako ny statistika ara-dalàna fa mahery ny 2500 milliara manetana anareo tompoko foany raha vao zany kibo be tsy mety voky mandrodana misesitra ny volan'ny malagasy ary mandrava zavatra eto amin'ity tany sy ny fireneny ty zany raha ny haino mpanao politika moa ny tena dia nijery sy ny haino ny zavatra nitranga tao amin'ny anteny meram-pirenena tena midera fa tonga eo amin'ilay fanavaozana tokoa sika raha nyresaka tamin'ireo concessionnaire reo mahakasika an'io toe zavatra io raha ny siosio ny resaka azo dia manodididina ny 1,5 milliard par jour ny lavaka mitranga ao amin'io zirama io ny tena ambara tompoko dia sotra matoko fa hisy fanovana matoko fa hisy fanasarana matoko fa hisy fanamboarana matoko fa misy tsy fisafosafoana fa lay fototra lay aretina nandao zerena raha izany 2500 milliara zany namboarantsika fototra afitrasa raha zany 2500 milliara zany no nomena ny tanora tsy anasa hamorona ny asa firy ny asa voaforiny raha zany 2500 milliara zany no naparitatsika ho amina fandriam-pahalemana namoronatsika barazy nomentsika nireo tasareo tsy ho nanafatra varotsontsika sinsisa ny tena ambara tompoko sekretera général moa agnao ny tongeto atao fitongagna amin'andriamatoa ministra agny ny hafatra fa mitelikafatra mahabe kibo raha vao agny rehefa contrat mambotry ny malagasy nandritry 5 taona ho amafisiko ary dia nanangatagana anay ekena meo azy fa ny afarary ny teradoza zay ry zavatra misy mino sady manatena monsieur l'SG fa ho tonganao asaka asiandavany izay mba hetahetana izay makasitraka sady makatelona tompoko tehin'Andriamanitra ampitsehiviko eto hamaragna anazy fa ho amin'ny faritanin'ny Fianaratsoa dia mbola misy district azo avadika ny arsiva isandra tamina metraka ny député ny sandra dia zao tainako zao ronona ny ray micro ny sariny zany mbola any mba ajereo fa mampalahelo fa eto Madagasikara dia isandra reriano ry samba manana ziro fanovana fanavaozana fanasarana isaorana melohana reo amin'ny fijerenareo an'izay ten'Andriamanitra tompoko menany sénateur Abzar Seramila. Makasitraka, Monsieur le Président. 3 mégawatts sur 11 no mandeha ao amin'ny tapitanànany Atsiranana. Misy vola ny taxe sy surtaxe lohan'ny mpanjifa amin'ny facture Monsieur le G. Izay vola tokony anaovana extension ny jiro sy ny rano ny tanànany rehetra. Nefa tsy hita izany extension ataonareo tokony anaovana ny fampandehanan-draharaha ny commune koa io vola io fa magaga sady tapahany jirama ny éclairage no vola tsy omeny ka mangataka ny fanazavana ny mode d'utilisation ny vola io izay Andriamatoa G. Manarak'izay koa ny ao amin'ny commune ny Antalaha efa nisy fangatana extension de réseau natao ny commune Antalaha tamin'ny talepatra jirama tamin'ny 7 octobre 2024 mariana nefa fa misy centrale hybride natsanga tao fokotany Ambati Fisaka nefa tsy misitraka an'izany herinaratra zany ny fokotany Ambati Fisaka ka
jerena mba tokony mba ho jerena manokana zay monsieur ESG satria misy eo amin'ny vola mitetina 1 milliard 900 millions d'ariary eo ny taxe sur taxe amin'ny jirambara efa vitana an'izany extension izany. Anisan'izany koa ny fangatana natao ny fokotaniny Ambohimena, Antsamanena, Antsonasona, Ampamakiambato, Mahery Fodibe ny Atodigisy. Mankasitraka andreo matoa ESG. Sénateur Maouzo Laurent Guy. Misaotra président. Andriamatoa SG angodingodina ny anaran'ilay sutodony resahako teo any avaratry Miandrivazo. Ny faharoa satria tsika anatin'ity le transition énergétique tia aparitahonareo eran'ny Madagasikara malakilaky ny parc solaire miaraka amin'ny batterie. Solution rapide io zany tokony ataotsika malaky. Sarotra sady ela ny fanaovana barrage hydroélectrique fantatritsika rehetra zany. 3 taona vao mahavita an'izany 4 taona. Tsy andry an'izay tsika sady alefa iny no aparitao malaky ny parc solaire fa asina batterie mba tsy hitovy amin'ny any Morondavatra tsy nasiana reo batterie. Ny faharoa Jiramany Morondava tompoko hatramin'izao dia mbola miankina amin'ny Antsirabe tsy ekena intsony izany. Omeonareo fahaleovatena ny Jiramany Morondava mba hisitraka an'izany ny faritra manontolon'ny Morondava fa tsy isaky ny ametraka poto anankiray izahay dia miandry ny teklisianina ny Antsirabe, miandry ny kamiona Antsirabe. Omeonareo fahaleovatena izy omeonareo matériel izy omeonareo teknisianina koa izy fa chef-lieu de région tompoko mitovy amin'ny chef-lieu de région rehetra ny ao Morondava. Ny mikasika ny verina kely madame SG mikasika ny aéroport Morondava le misy hoe misquatter. Efa nolazaiko tao fa reo olona reo efa indemnisé ary misy trano tokoa eo zay migéné an'ireo pilote reo rehefa hidina na hiala eo avy eo Morondava. Fa hono madame SG ianareo nge matona mena toerana mba handraisanareo andraikitra raisy tompoko ny andraikitra azonareo atao koa miara-miasa amin'ny autorité locale ary nareo anatin'ny gouvernement mifankahita isan-kerinandro afaka mifampiresaka inareo na ministre de l'intérieur zay mifehy ny préfet ohatra afaka mifampiresaka nareo fa tsy ekena mihitsy zany hoe dossier miala any Morondava miakatra ty Antananarivo averina any Morondava miakatra ty Antananarivo tsy mety zany. Imaginez eo madama raha misy avion en détresse tokony hidina ao Morondava izy tsy afaka hidina izy satria ny ministère zay concerné tsy nandray andraikitra zay tokony raisiny tamin'izany. Tsy ekena zany tompoko. Miangavy anareo mba handray andraikitra mikasika an'izay zavatra zay mba ho tanteraka zany ny extension ny aéroport io mba azahoantsika touriste betsaka mba hisitraka koa ny vahoaka fanjaranareo miaraka amin'ny autorité locale sy ny olobe any tanàna na izahay eny afaka miara-miasa tsara tsika afaka miresaka amin'ireo olona reo tsika ho tenenina izy mba hisitaka izy zany satria zavatra efa ty nge resaka intérêt public nge ty zavatra ty azo atao tsara mihitsy mifampiresaka fa tsy misy zavatra tsy vita raha mifampiresaka fa tsy ekena kosa zany hoe dossier avy aty Morondava ampiakarina Antananarivo abidina Morondava miakatra tsisy tompony andraikitra zany any ministère concerné tsy mety zany tompoko. Manaraka zany tao amin'ny ministère-ny mbola hito amin'ny any nazavady fa Sénateur Laurent izy tamin'izay mbola nianatra Maouzo Hugues Laurent ny sénateur Devois anao ny fitenena. Misaotra Andriamatoa Filoha. Misy fanontaniana mba manitihitika kely zany tiako petraka amin'ny Andriamatoa SG.
niverina ny fahatapahan-jiro ao an-tampon-tanàna ny Toamasina amin'izao fotoana izao. Raha tsy diso ny fitadidiako a, efa nisy vinavina taona maromaro lasa zay ny akana ny surplus ny production avy any Ambatovia, satria tamin'izay fotoana zay ny olona rehetra tao Toamasina ny manam-pahefana efa nisy fampiresana raha tamin'izay a hoe tokony afaka mamatsy ny tampon-tanàna ny Toamasina ny surplus ny production avy any Ambatovia. Dia ny fanontaniana mipetraka amiko zany hoe mbola misy zay surplus zay ve ny ao Ambatovia, raha ohatra ka misy zay a, inona ny tena sakana tsy ahafahana manatanteraka an'ilay fakana an'ilay izy avy any tompoko. Misaotra tompoko. Ny sénateur Bevoave, sénateur Siebomaleo Richard Victor, menanao ny fitenena. Misaotra manome fitenenana Monsieur le Président. Miarahabanao indray mandeha Monsieur le SG ary misaotra amin'ny fahavitrihanao amin'ny famaliana ny fanontaniana. Ity dia avy any Ampanisy. Tompony andraikitra any Ampanisy zany no nampiampitahy an'ity hafatra ty. Dia izy zany zao zany nisosokevitra avy aminy mikasika ny olana momba n'ity resaka herinaratra ty zany. Izy zany dia milaza hoe noho ny olana amin'ny herinaratra io izy dia sosokevitra avy aminay zarana par région ny orinasa na prestataire mpampanofa an'ireny groupe ireny, dia izay simba matetika soloina orinasa hafa fa mahabe ny fahatiatoka ny fanjakana fa indrindra ny mpanjifa. Efa tsy zaka tsony rehefa tsy zaka ny locataire ny prestataire ny famatsina groupe hofaina dia esory aminy aza manana indra fo fa tsy handroso tsika raha ifampiandry amin'ny tsy afaka. Tsy nisy nanesorako, tsy nisy napiako, fa zay ny hafatra avy any Monsieur le SG, dia izay zany no ampitaiko eto. Misaotra. Misaotra ny sénateur Siebo. Sao dia omena ny sénateur Andrianandrasana Tahina ny fitenena. Misaotra Andriamatoa zavatra anankiroa ihany Andriamatoa. Ny anankiray dia mahakasika ny foto-drafitrasa efa misy ao Talatanapano. Efa elaela ihany izy io moa nalaza tamin'izany fotoana izany hoe maizina pototry ny jiro tahaka ny Talatanapano ary dia vao vetivety vao nisy hoe jiro ny ponina tao, ny rano nefa somary efa miaritra, misy an'ilay bassin de rétention iny ery ambany ery so azo eritreretina no mety andiovana sy anatsarana azy ary ihany koa anatsarana an'ilay fitaovanao mba hampiakarana an'ilay production satria izy io miakatra tia fianaratsoa aloha zay vao miverina mamatsy an'ilay manodidina eo. Zay no natonga an'ilay fitenenana hoe maizina pototry ny jiro tahaka ny Talatanapano ary dia maromaro ny tohadrano tahaka an'ireny any amin'iny faritra iny izay azo eritreretina fa sady tsy dia tena mandany vola satria hydraolika ilay izy fa resaka fitaovana antitra no hitako hoe manahirana kely ao anatin'izay. Ny faharoa dia sosikevitra ary sady fangatahana hevitra miaraka amin'ny ministère ny énergie sy ny ministère ny enseignement supérieur. Maro ny tanora ary amin'ny enseignement supérieur ary zay dia manao sy recherche scientifique dia manao fikarohana ny malagasy. Hatraiza no mety fahafahana miara-miasa ary manome ihany koa sehatra ho an'ny mpikaroka malagasy manoloana ny famahanana olana ny aratra sy ny herinaratra eto amin'ny tany sy ny firenena. Raha misy ny mety hoe valiteny miabo
réponse positive mahakasika an'izay zavatra zay a dia any amin'ny tsirama ve no anatonana sa aiza ahafahan'ireo olona ireo izay efa manana vokatra manolotra ary vonina ny an'olotra ho an'ny firenena malagasy a izany vokatry ny fikarohana izany a mba ho sitrahan'ny vahoaka amin'ny ankapobeny. Misaotra Andriamatoa. Misaotra Andriamatoa sénateur. Mbola misy sénateur hafa ve indray fitenena? Raha tsy misy zany dia mba aloza indray fitenenana koa zany. Misaotra nanome fitenena. Raha nandalo teto ny ministra ny énergie talohan'ilay farany Olivier Jean-Baptiste Masiny farany anaky DG ny Ziramana hita amin'ny deuxième république izay ny ahafantarako ny anarana. Izao ny fanontaniako taminy. Monsieur le ministre, fantatrao ve fa misy 1 milliard zany ny prime omena ny DG ny Jirama tamin'izany fotoana zany. Tononoko eto ny anaran'ilay olona tamin'izany Vozandriamanga angamba. Fantatrao zany satria société mialaina ohatran'io ve hoa dia prime 1 milliard ho an'ny DG ny Jirama samyrera mpanam-tena firenena zany ka manamafy ny voalazan'ilay namana teo a gouffre financier zany izy io. Miala sina fa tamin'izay deuxième république topo sy ohatran'izany ny fiainan'io Jirama io. Tsara tatana angamba izy tamin'izany fotoana zany. Faharoa, tsy maintsy mitady vahaolana raha ny député raha ny parlementaire sasany makany andafika maka sary eo amin'ny Tour Eiffel izahay fa indrindra ao Iabanikemba sy mila maka sary amin'ny Tour Eiffel na amin'ny bouche de métro. Fa mampiseho loatra zany fa tambany vohitra anao dia Tour Eiffel ny azakazanao. Fa kosa miresaka zay natao hoe diplomatie parlementaire. Miresaka zahay parlementaire amin'izay olona fanay iresana dia hoentina any aminareo exécutif anatanteranareo anazy. Manome ohatra anankiray namozy COP 26 zahay tany Glasgow. Mbola Razaf Maheferman ny président nahitato tamin'izany. Tafaresaka zahay tamina société anankiray manonovo ny anarana manamboatra herinaratra ny tena spécialitén'io amin'ny alalan'ny panneau solaire bien sûr fa koa io zordira io fako risika io no azony zareo ahodina io dia hivadika énergie ampandehanana herinaratra. 5 ny faritra efa hiasan'io manonovo io eran'izao tontolo zao. Tao amin'ny restaurant anankiray lehibe teo akaiky ny paleny Charles Latour ny fampiresanay Corade ny anaran'io restaurant io. Ny anaran'ilay olona lehiben'io manonovo io dia Anthony Fidy. Fa Fidy zany amin'izareo fa ohatran'ny Fidy eto amintsika io zany fanoratana ny anarana. Raha tonga taty ilay olona sy nisy toiny fantatro ny antony sy nisy pourcentage betsaka angamba izao pourcent na izahay anay ny action ohatran'izao ao anatin'io société io niemotra le olona satria zany ny pratique rasy manapotika firenena misy eto amintsika ty eto amintsika eto ty ka mbola hiedisika rehetrarehetra mianakavy manoana ny fanavozana. Inona ny natao? Rehefa tonga ny colonel lehibe ny fanavozana amin'izao fotoana zao netiko teny le dossier mo colonel loa monsieur le président ity misy dossier ahafahasika miady amin'ny fampiana herinaratra eto amintsika io atolotro anao ty zavatra ty. Dossier efa vita ara-dalàna ny zany. An'izay monsieur le secrétaire général lazany président Michael hoe ho alefako amin'ny raha affaires étrangères ho izy
hiasona haingana dia haingana an'ireo olona reo hiverina ty ifampiresaka aminareo certainement. Zay zany no heveriko hoe diplomatie parlementaire ifanapisika amin'izay asa tokony atao fa efa ampelantanana monsieur le président zay dossier zay manono avao ny anarany britannique io société anankiray io. Zay zany ministre ny enseignement supérieur nandena ny visité koa zay ny université ny Cambridge satria heverinay fa ilana koa ny fiaraha-miasa amintsika sy ny université lehibe ohatran'io na amin'ny fikarohana na amin'ny fahaizana ho an'le tanorasika mife an'izay tokony fehezana fa tanora mahay miteny anglisy kosa angamba ny afaka any koa zay fiaraha-miasa zay poseonareo alalinareo monsieur le ministre de l'enseignement supérieur. Taona nahitako nandalo tao amin'io sekoly io i Darwin ho an'sika nianatra rehetrarehetra i Darwin dia sava anankiray théorie évolutionniste de Darwin zao ny lazay les êtres faibles izy disparaître les êtres solides résistent. Zay le théorie évolutionniste de Darwin zay. Taona nafatarako hoe nianatra tao io olombelona io savant malaza era-tany io taminay namanga ny Cambridge. Koa za monsieur le ministre de l'enseignement supérieur ny anjaranay amin'ny diplomatie parlementaire manokatra lalany fa anjaranareo mandalina anazy raha heverisika fa ilaina ny fiaraha-miasa amina firenena amina société na sekoly manana ny lazany ohatran'ny Cambridge zany. Sotra tompoko. Misy sony zany fanontaniana dia averina any aminao ny fitenenana Andriamatoa secrétaire général. Saotra indrindra Andriamatoa filoha nanome fitenenana. Raha ny fanamariana moa zany izay napetraky ny loholona remonala dia hoe eo amin'ny 2500 milliards ka hatramin'ny 3000 milliards ny nomeny ny fitondrana ny jirama zany hatramin'izay. Ny jirama dia natao vasy ale fakambola tamin'ny hatramin'izay. Ny fanambin'Andriamatoa ministra izay efa nresahany moa zany tao amin'ny anteny mera-pirenena dia hoy izy hoe matoa no tendrena teto zay dia sa ary rehefa sa zay dia tsotra ho ravanay ary tonga dia avy hatrany dia tsy ho tanterahana intsony ireo fifanarahana na contrat mambotro vahoaka. Zay no teniny ary mbola veriko aminy zay satria zava-dehibe zay teninao zay Andriamatoa olona. Manarak'izay raha ny misy moa zany amin'reto mena ny tompon'andraikitra zay mifanandrify azy ihany amin'ny jirama omeko an'zareo rehefa avy eo ny amaly azy fa ny mahakasika ny fanontaniany loholona mahonjo ioka dia le hoe apartao eran'ny Madagasikara ny parc solaire miaraka amin'ny batterie. Io zany dia efa tena ao anatin'ny programme nasan'ny ministère amin'izao dia zay le hoe iangaviana fiaraha-miasa amintsika ihany koa mba hanamora ny fanaparitahana an'ireo parc solaire ireo. Manarak'izay le hoe jirama ny morondava zay miankin-doha amin'ny jirama ny Antsirabe dia tena raha ny tokony ho izy amin'izao efa tsy tokony hisy tokoa zay fiankinan-doha zay satria faritra anankiroa
samy manana ny maizy azy ireo a dia tokony samy anana ny anotra ho azy ary ny angovo no anisan'ny fanotra mampandroso a faritra dia hoezahana ny iresahana amin'ny tompona andraikitra rehetra an'izany mba ahafahana tena manala n'izay fiankinan-do zay a andriamatoa olona manarak'izay moa zany a dia nisy ny avany amin'ny loolona tsiebo mahakasika n'ilay fanontaniana zay avany amin'ny ampany momba n'le sosikevitra zaraina le hoe zaraina isaky ny faritra zany le mpampanofa gropy dia reo zay simba matetika no sady miainoaino fotsiny fa tsy mitady vaolana dia io le fanamby lehibe izay lazaitsika hoe avy atrany dia hoesorina aminy ialatsika ary tonga dia ravana ilay a fanarahana satria io le contrat miaraka amin'ny fournisseur d'énergie io a dia tena nandoavana vola be tokoa dia efa nilaza andriamatoa ministra tamin'io hoe tsy amba ampy zay a ny andravana zany zavatra zany satria mambotsy ny vahoaka ny mahakasika ny fanontaniany ny loolona tahina dia maizina potitry ny mazava ao an-talata mapano ary lasa hoampitenenana mihitsy le izy dia eo amin'io zany a dia ho ataonay ary ataonay vaindohan-draharaha ny resaka an'izay satria ny tanjona dia hoe hanomezana ny malagasy rehetra zay tokony hositrahany zany a raha ny resaka angovo marina tokoa ilay sosikevitra zay natao satria Madagasikara dia firenena manana tanora manam-pahaizana sanatria toy ny vanalan'ambo ka ny tompony aza tsy tia ka amin'izao a dia hoezahana omena sehatra ny tanora navita fikaroana fa eo kosa dia tena ilaina ny fiaraha-miasa ny ministera rehetra ao anatiny ao satria ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana siantifika no anisany namoaka an'ireo dia zay zany a tena tokony asiana ary izahay moa zany a dia tsy kely soroka ny iteny mihitsy amin'andriamatoa ministra mba hanaovana ny fifanarahana na ny convention amin'ny ministera ny misahana ny fampianarana ambony a sy ny fikaroana siantifika mba tena ho ampiasaina amin'izay omena lanja ny VM vita malagasy moa zany tiako lazaina amin'izay a dia zay zavatra zay a soan'ny resaka fikaroana momba ny angovo ihany fa ireo karazana fikaroana rehetra zay ahafahantsika mampitombo ary mampiakatra ny sy mampandroso anty firenetsika ty fa tsy antehatra amin'ny ireo le avy any velany foana ny manaraka an'izay moa dia andriamatoa filoha nametraka ianao an'ilay fanontaniana tamin'le ministra teo aloha hoe 1 milliard ny prime ho an'ny tale général ny jirama ny jirama orinasa mpanjakana zay efa tena hoe kely vovokaina tokoa amin'izao tamin'izay moa hatramin'izay ka hatramin'izao ahoana ny fandehan'ity vola be indemnité sy ny karama zay omena ny tale général ny jirama ty zahay zany a amin'izao fotoana zao dia efa miezaka andriamatoa filoha ny manavao ny satamfe ny jirama fanavozana ihany koa reo mpitantana ao anatiny a
zany hoe ireo mpiambanao anatin'ny filakevim-pitantanany jirama amin'izao miezaka zany a ny hanatsara an'io filakevim-pitantanana io an'io satanfe ny jirama io a mba tsy hiny ny fitokonana firintsony a zay ataon'ny mpiasa ao sy ndrindrindrindra anomezana fahafahapo ny mpanjifa de ny vahoaka malagasy zany ezaka lehibe no ataonay am'izay miangavy antsika ihany koa anome tolo-tanana raha misy ny azosika atao zay no mieritreretiko avy aty amiko a de omeko ny tompona andraikitra vao amin'ny jirama amaly lay mahakasika ny surplus zay alaina avy any Ambatovy zany a mba amatsina any Tomasina de amaly ihany koa ny fampiasana an'le vola moa zany a zay ndresahany avy any Antalanga mba izay a teo de angavina ry zareo solotena vao amin'ny jirama mba hitondra an'izay fanazavana fofo zay satria mino fa manana fanazavana matimatotra kokory zareo a mba ahafahana mamaly ary mame fahafahapoa atsika loolona zay manatrika etony. Misaotra anao Andriamatoa secrétaire général tamin'izay valitenina omenao zay fa misy manao satroka ao ka omeko anao ny fitenenana Andriamatoa loolona mpitady soratra. Misaotra betsaka Andriamatoa secrétaire général a tamin'ireo valiteny matotra avy aminao asa raha adininao na ny didina moa tsy ary samaka ny kapaina tsy ary hitovy fa mba nisy fanamariana kely sy fangatahana napetraky ny tenanay mahakasika ny jiro fampidirana jiro ho ny distrika ny Sandra asa raha hovalinao na hovalin'ilay tompona andraikitra ny jirama teo distrika ny Sandra tompoko tsy manana jiro. Misaotra betsaka monsieur le SG makasitraka monsieur le ny tandrify ny resahako kely fotsiny amin'ilay fampidirana jiro a eto Madagasikara zany a de tokony tsy hisy tokoa ny zanaky alahafa. Sandra de anisany tena hoe mbola tsy manana an'izay jiro zay anisany ny horesahana amin'Andriamatoa minisitra io a ary atao lahara-pahamehana ny ahafahana manao an'izay fa ry zareo ao amin'ny jirama no anazava tsotsotra ireo kipitsipitsiny ilaina amin'ny fampidirana jiro satria io zany a tsy mora ny mitena n'ilay fampidirana fa rehefa tena manatanteraka azy a de ireo dingana isan-karazany de ilana ny fanazavana mba ho azosika ary indrindraindrindra mba ho tafita any amin'ireo olom-pirenena rehetra izay mampiditra jiro tokoa satria maro ny fitarainana zay eninay am'izay de antsona ny tompona andraikitra vao mijirama zany a amaly an'izay tompoko. Misaotra anao mamerina mpisaorana anao mba azonao mena précision ve zahay amin'le hoe tompona andraikitra ao amin'ny jirama satria ianao tompona andraikitra ihany koa satria secrétaire général ao amin'io ministère io ka iza le tompona andraikitra azafady. Ao misy DG any jirama ao a de izy angamba no avy eto. Raso aloha manontany asika sénateur ny rana ministre sy secrétaire général angamba ny teny teo hatram'izao ka ekenareo ve fa DG zany omena fitenenana manokany sa ahoana fa za sy anapa-kevitra an'izany samrery satria zao anjaran'izy DG no mibrife ny secrétaire général sy ny ministre de reo no miresaka amintsika aty ka ahoana inona ny hevitra asika ekena zany sa sy ekena sangano ny tanany ary zay sy manaiky zay manaiky aloha tsy misy zay sy manaiky tsy lany zany monsieur le SG misaotra anao tamin'ny fahazona hoe alefa misy mangataka manao koa raha ny voalazana lampanrenana zay vakina teo dia ny ministra efa eto
ilay secrétaire général raha ohatra ka tsy voafehny secrétaire général re izy azonao atao monsieur le secrétaire général ny misitaka aloha dia mifampiresaka ianareo sy ny lay technicianna eritreretinao fa mahavoafa hiady tsaratsara kokoa dia miverina indray mandeha indray ianao manao an'ilay valim-panontaniana zay angamba no solution azo atao monsieur le président raha sitratsika rehetra zay zany monsieur le sier raha mbola misy zavatra élément tsy azonao dia amin'tanio le tompon'andraikitra dia monsieur le sier raha mbola misy zavatra élément tsy azonao dia amin'tanio le tompon'andraikitra dia miveryreo anao rehefa avy eo ampesoko eo raha mbola izay angamba nandaminasika anazy manaraka transport ministre ny transport ay nesgeny eo nenanao ny fitenenana madame le SG akasitraka andriamatoa filohan'ny anteny mirandoolona na ny fitenenana makasitraka anareo loolona ihany koa amin'ny fanontaniana teboka efatra nahakasika ny ministera ny fitaterana teo anisan'ny voalohany mahakasika ny sidina sidina moa zany fa aéroport anankiroa dia ny aéroport ny Fianaratsoa sy ny aéroport ny Mananjary. Ny aéroport ny Fianaratsoa sy Mananjary dia anatin'ireo aéroport classé na hoe aéroport internationaux zany hoe ngeza afaka mandray sidina hatrany amin'ny mitondra mpandeha raha ny alava ny jerena dia hatrany amin'ny mpandeha 500. Fianaratsoa 1200 mètres, Mananjary 1500 mètres. Ny zavatra misy dia anisan'ny tanjon'ny ministera ny fitaterana miaraka amin'ny compagnie mpitaterana malagasy ny resaka connectivité territoriale fampifandraisana zany an'ireo chef lieu de région rehetra raha mbola azo atao. Eo ihany koa ny connexion miaraka amin'ny vol internationaux zay ny mahatonga atsika mahita sidina indraindray sasakalo reny satria tonga ny sidina ataon'ny Air France na ataon'ny Ethiopiana na ataon'ny Emirates dia miezaka tsika zany tsisy escale eto Antananarivo fa ora vitsy dia mandray sidina mandeha mivantana any amin'ny faritra ireo mpandeha izay mieritreritra zany ho any amin'ny toerana fitsangatsanganana na ho any amin'ny faritra. Ao anatin'izay dia marina fa tsy misy sidina mandeha Fianaratsoa, eo ihany koa zany Mananjary. Limité ny capacité vaverina foana zany ho an'ny compagnie nationale zay nandalo fahasairanana ny secteur aérien manokana nandritra ny crise sanitaire. Zao zany tsika vao miarina mahatratra ny statistique tamin'ny 2019. Ao anatin'izay dia misy fiatraikany na any amin'ny fitantanana ny seranam-piaramanidina na koa amin'ny fitaovana ampiasaina zany tao anatin'ny compagnie nationale. Na izany naty zany toy ny ezaka amin'ny ataoko hoe redressement relance ny compagnie nationale Madagascar Airlines zany izay nazahoana famatsim-bola 25 millions de dollars tamin'ny taona teo 2025 ity zany mbola ao anatin'izay tsika amin'izao. Ao anatin'izany ihany koa nefany dia voatery amin'le resaka hoe rentabilité zany satria ny aéroplanina ray dia rotation telo sy tapany 4 rabe indrindra mivita ao anatin'ny ray andro limité zany ny capacité atsika ahafahana mamaly ny filana rehetra ary conditionné amin'izay resaka rentabilité zay. Na izany nefany efa na ministra teo aloha dia nametraka an'izay hoe ijerena ny anaovana sidina mandeha Fianaratsoa ary ho an'ny Mananjary manokana dia efa misy étude mandeha amin'izao ny olan'ireo seranam-piaramanidina roa ireo zany miratsy ny etan'ny piste indrindrandrindra ho an'ny Mananjary ary tsy misy véhicule pompier izay takina ihany koa zany amin'ny habean'ny fiaramanidina izay miasa. Vokany fiaramanidina madinika no afaka mandeha any le manao vol à la demande dia ao anatin'izay nefany efa misy ataoko hoe étude
eritreretana ampifandraisina ny tomasina mananjary tomasina izay fantatra fa manana potentialité manokany mananjary amin'ny vokatra girofle, vanille, café ary any tomasina dia misy sidina régionaux izay mampifandray tsika amin'ny firenena manodidina aty Afrika Atsinanana sy ao anatin'ny océan Indien ary mety hitatra zany atoato dia zay zany ny fanaovana an'le étude amin'izao fotoana izao ary eritreretana zany ametrahana an'izay tomasina mananjary tomasina zay vol transversaux moa ny antsonay anazy ka eo tomasina daholo mampifandray ny Sainte Marie tomasina hatrany misy aérodrome madinika maromaro zany ao anatin'izay étude zay manana ranoro manakara vangaindrano fa raha ohatra ka mandeha zay moa le ao anatin'le hoe fanavaozana ministera hafa no miaraka manampy anay amin'izy io satria nieritretina fa ny roplanina mpanjakana mety azo exploitena zany amin'ny fanasoavam-bahoaka ihany koa dia manao étude de faisabilité zay an'izay resaka rentabilité ary indrindra sur le plan technique satria misy ny condition technique koa zany ny condition de sécurité zay tsy azo tsiniavina ao anatin'izay ary ny fehezana zany dia ho an'ny mananjary manokana dia efa misy zany ny étude mahakasika ny ametrahana an'izay sidiny izay dia manatenitsika fa itoy zay fa favorable zany le étude hatreto manaraka an'izay voateny teo ihany koa zany ny resaka FCE efa nisy voalazan'ny ministry ny asa vaventy moa fa amin'izao fotoana izao dia indroa isan-kerinandro tonga hatreo fenomby ny farany deserte zany ao anatin'izay dia ataontsika hoe tena mijaly le vahoaka nefa ny zavatra misy tena fa antitra ihany koa le lavoa raha tonga fenomby tokony tonga ny sasinaka fa io tronçon io matetika misy accident ary namonona olona foana hatramin'izay vokany mijanona hatreo fenombytsika hatreto tsy nisy subvention hatramin'izay natsangana ny comité de redressement fa hatreto zany dia mbola eo ampitatavana famatsim-bola anyeritreritra miaraka amin'ny sinoa hatrany amin'ny 200 millions de dollars ny tatavintsika raha sady an'olona ny rel no ihany koa an'olo matériel anao gara ferroviaire anankiroa ao anatin'izay ny zavatra mezana azy dia tena hoe ao anatin'ny fanavaozana izao koa dia zay mpiasa-panjakana zay karamaim-bahoaka nofinofinay koa raha mba tanteraka me tsara ihany le sehatry ny fitaterana zany nofinofinay indrindra ka dia fanena ny tisimanina satria nareo koa zany ao anatin'izay dia mahafinaritra ny mihaino zao fa ny moron-dava zany tsisy ny teny taloha fa androany izy zany dia misy lo olona miteny eto satria ny olona mibahana ao moron-dava zany tsy olokolom-poana tompoko dia hijoroanay eto fa ny manonona anarana ny tsy atao fa olombe amin'ny firenena ary ho anay teknisiany na mafo anay le izy na trano rodany netsy pasapito ara tompoko ao amin'ny tanin'ny météo mandrodana androany afaka 3 herinandro afaka 3 volana verina mitsangana mihitatra mararo mifonao satria ny rany ianao nanao an'le izy dia tsy vitatra amin'ny farany dia efa voasakana dia fanovany zao tompoko zay manokana ho raisiko ny raha tsy mahatisy tompoko ny contactanao anohana anay ao anatin'izany satria fandravana ny nangatahana tamin'ny moron-dava ministra teo alohan'ny ministra amin'izao dia efa niteny rodano satria tokony roborobo be zany le fitaterana nabakabaka ny moron-dava destination tena tian'olona ny moron-dava indrindrandrindra ny japonais fa olana limité vokatra izay hoe tombotsoa an'olombitsy no mibahana tsy avitana zavatra zay manokana tompoko dia karamaim-bahoaka zay zany raha fehezina ny tombontsoa iombonana ny tokony ho taterana tenana indray olona amin'izany ngamba matona indray toerana sotra tompoko anao ramatoa ay mbola misy fanontaniana mbola miandra ianao zany fa mbola misy fanontaniana avy amin'ny olona sasasasa sotra betsaka monsieur le président madame Eg tamin'ny conseil de ministre farany tamin'ilay fitondrana teo aloha tao afianaratsoa dia nisy fanapahana hoe
amboarina ny le lalamby mampitoy ny mana Fianarantsoa sy Manakara. Nanatrika an'izany conseil des ministres zany ny tenako amin'ny maha sénateur amin'ny Fianarantsoa azy ary nisy namana Fianarantsoa koa nanatra teo nanatrika teo dia voalaza tao fa nisy 80 millions de dollars antsika any a Russie. Dia tapaka teo amin'ny conseil misy ary hoe omena 30 millions de dollars inareo amin'ny transport andeha hijery ny rail any Russie fa zareo ihany manana rail mitovy azo ampiasaina amin'io faritany Fianarantsoa sy Manakara. Sa nanjavona niaraka tamin'le fitondrana teo ve le vola sa mbola any any? Raha ohatra mbola any azosika raina ve dia hotohizana ilay miasa. Misaotra tompoko. Misaotra Andriamatoa EPS any Andriamatoa questeur-ny Assemblée Sénat fitenenana. Makasitraka Monsieur le Président, Madame G, mikasika ny aéroport ny Antala, vita ny aérogare nefa tsy mazaka ny ATR 72. Ny piste ka tokony mangataka raha jerena manokana ny rallongement an'io piste io Ramatoa SG. Makasitraka tompoko. Misaotranao Andriamatoa questeur. Amba raha sisy soa ny fanontaniana dia averina any aminao ny fitenenana. Mbola misy. Mbola misy. Anao misaotra Monsieur le Président, mahakasika fitaterana ihany. Aiza ho aiza les projets ny vol interdistrict na interrégional izay namaha olana tamin'izany fotoana zany raha tsy hitanisa foana ny Antsuhihy, ny Antalavo resaka teo dia efa misy projet ve any sa twin hauteur reny ve azo averina ve sa hijanona amin'ny ATR foana atsika mankasitraka. Zay zany fandratsy misy soa ny fanontaniana avy aty amin'ny sénateur Ramatoa secrétaire général dia averina any aminao ny fitenenana. Makasitraka tompoko, mahakasika an'ilay dette russe tena prévu mihitsy hoe renouvellement ana voie no ampiasaina ny vola tany amin'ny zareo. Fa rehefa nandeha ny crise ny namany nivadika centrale thermique raha tsy diso atompoko zany hoe lasa tsy azon'ny transport tsony ilay izay tokony anjaranay zany raha ny fahalalànay azy dia nisy fiovana zany tamin'ny fampiasana le volana izanona tsy zany nefa indrasana ny fitohizan'io projet io indrasana satria fantatritsika fa ny anatin'ireo fondation ihany koa dia nanao dingana amin'ny fifandraisana amin'izareo dia minotsika fa hoeny hoe nytohiny fa anisan'ny fanantenana hoe nazahoana financement tany ary efa nandeha tany ny ministry ny fitaterana teo aloha nijery manokana an'izay sy ny fanatanterahana azy. Dia ny manaraka an'izay mahakasika ny aéroport ny Antala. Ie, andehany amin'ny fanokanana azy tsika izao, vao vita ny asao hatramin'ny faran'ny taona tsy maintsy hotokanana dia ao anatin'ilay étude mikasika vol transversaux Antala. Ary eritreretina ny anitarana azy ny tsara ifampizarana eto fotsiny dia manana aéroport principaux 12 tsika roa géren'ny Ravenal airport fa ny folo principaux géren'ny Adema dia akoatran'ireo misy aérodrome secondaire le madinika zany mahatratra 420, 450 zany no paritaka maherana ranonosy. Ny famatsinan'izany dia tena sarotra zany na miresaka entretien na ny investissement ahafahana manao extension dia anisan'ny tanjona ihany koa anatin'izao fanavaona izao ny fametrahana zany mécanisme de financement pérenne ary isorana eto fa ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministère ny vola dia nanokana zany fanampiana ahafahana mamonjy ireo filana maika amin'ny entretien n'ireo aérodrome na aéroport principaux ireo dia miezaka izay ao anivon'ny ministère manao fikarohana
amin'ny lafiny anatsarana ny connectivité izay raha atao approche systémique dia na ny fitaovana ampiasaina na ny infrastructure zany dia mila ezaka ary mila famatsim-bola maharitra ozy izy nareo hoe inona ny programme amin'le toinina sy ny rehetrarehetra zany ataoko hoe fitaovana rehetra zany dia ao anatin'ny fandiniana azy zany ny technicianna manao étude ny ahafahana mamerina amin'lony reny fitaovana reny ny fametrahana master plan ary verifiena hoe move mety ahitana famatsim-bola raha hita ka fa rentable zany lay tetikasa na izany naty zany misy izay étude efa natao zay aeroplanina roa madinika izay manana capacité mahazaka olona 7 isa zay zany no eritreretina apetraka manao an'ireo vol transversaux reo izay miverina tomasina fa fantatritsika fa foy be ara-toekarena ny Madagasikara ary anisan'ny tanjona manaraka ny atao hoe idiran'ny sidina avy any ivelany maro mandeha tomasina sy tuliara zay tompoko. Mbola misy manangatana anao menany sénateur Andrinidasina Tahina ny fitenenana. Misaotra Andriamatoa Filoha makasitraka amin'ny fitenenana madame Yesse tsy lava fa mety sosikevitra ihany koa ary hanamafy ianao na mety andiso amin'izay mety hoe fanampiana ao Ambakomanana ny fisaorana sy fitakiana satria raha fianaratsoa manokana misy parc national maromaro ao, misy Ranomafana ao, misy Isalo ao, destination touristique zany nino afa tsy ho very anjara ao anatin'izay an'izay ao anatin'izany mety tsy mahavery anjaranay zany ihany koa no nisy tsy le tsofina ihany na inonan'le redevance portuaire aéroportuaire an'io Ravinala airport na ny eto Antananarivo ny any Nosy-Be ireny ny fotodrafitrasa eto Antananarivo sy ny Nosy-Be fa mihatsara hatrany fa ireo sasany izay mila fanohanana misy fomba ave ahafahana mampiasa an'ireny vola ireny ohatra raha nyteny ianao hoe raha pistany mananjara efa miantitra so dia afaka anamboarana an'izany ohatra hoe ny baliza sy ny sécurisation an'ireny aéroport sasany makasika ny amin'ny faritany fianarantsoa no resahako mety tsy dia mandany 3 millions d'euros zany ohatra ka hoe zay le chiffre raha mba afaka ampiasaina amin'izany ny tanjona tompoko dia ny hoe mba hivezivezen'ny olona raha amin'izao tsika miteny zao adiny 10 eo ny tanà fianaratsoa 400 km ny fantatsika fa ny vola ny fotoana dia vola ary tsy hoe manambola ny olona fa misy olona ihany koa mba maniry an'izay hoe tonga aty Antananarivo izy amina fotoana adiny 2 adiny 3 mety rapitsona afaka 3 andro vao mahita vola tsy maninona zany mais au moins mba manana assurance izy hoe mahita vola izy zany hiverenana raha eo fianaratsoa efa misy vola assuré mba mamelona indray an'ilay transporteur local indray mitondra an'ireo touriste reo mitana makany Isalo makany amin'ny faritra Mianatsimo iny zany hoe misy activité maro izay mifamelona na ny hôtelière zany na ny transport touristique sy ny sisa ataoko hoe tena zava-dehibe satria efa iroso hatranytsika ao anatin'izay fanatsarana ny tontolo iainana rehetrarehetra zay amin'ny resaka fampandrosoana sy ny transport ny commerce sy ny zavatra ny tourisme sy ny rehetrarehetra tout azimut le izy fa au moins miankina aminao ao amin'ny transport misy zavatra angezabe vahana dia tonga dia misy zavatra misokatra madame Yesse ianao amin'ny ministère-ny transport makasitraka andrina tompoko. Misy sénateur anankiray manangatana anao menanao ny fitenenana sénateur. Makasitraka monsieur président madame Yesse ny fanalavana ny piste ny fanotaniko teo na aérocar maro nefa vita fa oaiza ny rallongement les pistes ho antala makasitraka tompoko. Ngamba veriko any aminao amin'izay ny fitenenana Ramatoa SG anao ny fitenenana. Misaotra tompoko mahakasika an'le fianaratsoa ihany zany ny verenako raha hitodiana farany 2008 ny farany nisy asa tany nanaovana tour de contrôle sy nanaovana clôture ny piste hatreto zay ny ataoko hoe limité amin'le fitaovana fiaramanidiny tsika fa na izany tsy zany anisan'ny tanjona le hoe connectivité territoriale ozy aty eo na findra amin'ny ademany fitatanana
sy ny fitrandrahana ny aéroport principaux sy ny aérodrome secondaire rehetra. Ao anatin'izay ny mécanisme de financement zany miala amin'ny budget général. Fa kosa ny redevance de concession izay azo avy amin'ny aéroport ny roa ngeza indrindra mampiditra amin'ny 20 isanjato mpandeha miditra eto Madagasikara no eritreretina amelomana zany an'le aéroport principaux. Fa ho an'ny aéroport secondaire izay misy 420 izy ateo ireo indray dia misy mécanisme financier hafa zany redevance pour le bon fonctionnement des aérodromes secondaires zay ny fiantsoana azy zany misy vola miditra manokana indray ahafahantsika mamelona azy sy mitondra équilibre zany fa fantatra fa mavesatra be ny investissement ilaina amin'ny aéroport sy ny aérodrome. Ao anatin'izay nefa nisy fotoana maromaro tsy nandray redevance de concession noho ny contrat sy ny rehetrarehetra zany ny ADEMA, ary izay indrindra natonga ny ministère ny fitantanam-bola nandray andraikitra satria ny andraikitry ny fanjakana dia tokony hoe mila subvention zany rehefa tsy tafaverina rehefa tsy voaja le tao anatin'ilay contrat de concession. Dia ao anatin'izay nandray andraikitra zany ny fanjakana eritreritra nome équivalent na une année na redevance de concession zay 3 millions d'euros arak'ilay voalazanao zay sy asa tena maika no atao ao. Ary arakarak'izay ihany koa dia eo ihany koa moa le hoe ho an'ny aérodrome secondaire misy zany ny plan de développement ny aéroport tsirairay avy ao anatin'izay fa mandeha par ordre de priorisation satria ny ressource limité. Fa kosa anisany antalahy efa nanaovana asa manana potentialité économique ireo maromaro le nitononiko teo nanaovana étude dia arakaraky ny besoin zany dia mitatra priorisé narak'izay zany ny investissement Antala, Sainte-Marie zao dia tena anisany mampiditra ataoko hoe passager tena mitombo be amin'izao fotoana izao, ary tena ohatrany hoe ny sidina avy any ivelany zany maniry mafy fa dia mbola ao anatin'izay ihany koa ny olana amin'ny resaka tany. Ny olana resaka tany tsy voavaliko le morondava teo manko fa le olana resaka tany zany na Sainte-Marie na Tuléar zany zao ny focaliser ny effortnay manaraka satria miala amin'ny nosy be tsika izay tena hita hoe efa tena ao anatina tsara be ny trafikany dia Tuléar ny tanjon'ny ministère ny fitaterana manaraka. Manana olana koa amin'ny resaka sécurisation foncière eo moa ry zareo amin'ny aménagement du territoire mpiara-miasa akaiky izay, ary mino fa isy ny fiarahamientana zany amin'ny famanan'izany olana zany fa ny projet zany dia tena misy na ny extension zany nandeha amin'ny aérogare tsika manatsaratsara tsikelikely eo ny balisage sy ny équipement amin'ny resaka navigation aérienne rehetrarehetra, ny fanofanana ny olombelona mpanome ny information aéronautique amin'ireny aéroport rehetra reny tanjona lavitrezaka misy ny foiezaka fa ny fanatenantsika dia tena mba hisy fanavaozana tokoa re. Zay zany no endrasanay teknisianne sotra toboko. Raha tsy misy ametraka fanontaniana tsony zany dia angavany ramatoa minisy mpanjakana mba ny refondation ny fanavaozana hiakatra ty azafady. Misy fanamarina angamba teo momba ny départementa tantananao. Omenanao ny fitenenana ramatoa ministra Safy Manasoanitra ny aina Endriny Silvio, anao ny fitenenana. Mitsotranao Andriamatoa Filoha, miarabanao ny bromaharitra ary ianareo olona manatitra fiarabana ihany koa ny rehetra izay atao anatin'ity salle ity, indrindrandrindra ny membre ny gouvernement. Nisy fanamarina moa fa tsy fanontaniana no napetraka tamiko teo fanamarina no nataony olona teo makasika ny refondation sy sosikevitra moa zany, kanefa nazanaty zany isorana foana amin'ny fanamarina zay natao fa
matoa tsisy nametraka fanontaniana loatra nareo zany dia mbola tsy tena malina loatra le refondation satria ny zavatra rehetra zay nentin'ny ministra mpiambina ny gouvernementa rehetra teto a dia ao anatin'ny fanavozana avokoa ny mesure rehetra zay ndraisina na à court terme na à moyen na à long terme dia natao ho an'ny fanavozana ny fanavozana tsy hoe tsy hanohy ny zavatra rehetra zay natao tany aloha tany fa manohy ny zavatra tsara fa manavao ary hiezaky ny anao tsaratsara kokoa hatrany satria be dia be ny zavatra lesoka zay azo soroina ary azo arenina tsara ny fanavozana ihany koa tsy ho vita ray andro mbola mila fotoana be ny gouvernement zay natsangana dia de gouvernement anao ny asa maika gouvernement d'urgence andeha any amin'ny transition vers la refondation ny refondation ny fanavozana zay atao zany misy azo atao amin'izao fotoana zao misy za asa maika maro indrindrandrindra ireo efa voalaza ny filohan'ny fanavozana sy ny lazain'ny premier ministre ihany koa netiny teto aminareo tao anatin'ny programme de mise en œuvre ny politique générale de l'État de mikasika ny refondation dia ny zavatra mamay ary ny zavatra andrasan'ny vahoaka tamin'ireny tolona zay natao nisy ireny revendication maro samihafa anisan'izany ny jiro ny rano ny sécurité ny fanabeazana ny fahasalamana ihany koa anisan'ny daholo zany a anisan'izany tsy maintsy tadiavana vahaolana aingana ny ministera tsirairay a tsy hoe izy rery no hitolona n'izay olana misy fa ny gouvernementa manontolo miaraka amin'ny fiatidinan'ny fanavozana no miara-misy alahy ny ohatra hoe ny mikasika ny jiro ny rano dia hiarahana mitady vahaolana ary fanampiany zany zavatra zany antenena ihany koa nareo a araky ny nambaranareo teo fa anampy ihan'olo tanana ihany koa firenena ikambanana izy tia manana intérêt daholo isika rehetra iroso amin'ny tsaratsara kokoa ary anao an'izay fanavozana zay ny zavatra tsara fantatra na tsy nanontanianareo ary dia makasika ny fikonan-doam-pirenena zay fikonan-doam-pirenena zay teo zay a dia anisan'ny singa anankiray lehibe ao anatin'ny ministera zay tataniny tenanay zany kanefa tsy izay fotsiny ny zavatra ho atao fa misy zavatra hafa ihany koa rehefa makasika ny fanavozana manontolo tafiditra ao anatin'izany ny pacte moral mikasika ny fanavozana ny fitatanandrara ny fomba fisainana ny fomba fanao ny zavatra rehetra zay hitantsika fa mahalatsaka ny malagasy mihitsy nanadiny ny sotoavina malagasy ny resaka fihavanana ny resaka fametrahana ny mahafirenena malagasy nisy filazana fampitana moa teo hoe ampitao any amin'ny filohan'ny fanavozana ny makasika an'le teny malagasy rehefa firenena ny miresetra raisam-pirenena efa fantany zany ary ny teneniny ihany koa fa ho amafisinay fa na izay atao anatin'ny gouvernement tara dia efa nambara ihany koa hoe asandrato ny mamalagasy ny teny malagasy ary rehefa misy fotoana andraisana nyreny vahiny reny dia miezaky iny miteny gasy dia mitondra olona andika teny mba ampisehoana fa azo atao tsara ny manandratra ny teny malagasy ary mife ny teny efa nivelany kanefa ny teny malagasy aloha ny tena mila aseho mihitsy amin'izany anisan'ny fanavozana zany zavatra zany ny fikonan-doam-pirenena zay atao a dia ny ministera tataniko no iandraikitra an'izany ny FFKM no safidina hitarika ny fikonan-doam-pirenena misy fanontaniana zay mipetraka matetika dia ny hoe fa manina no FFKM no mitatana azy dia ny valiteny voalohany dia hoe ny FFKM aloha no autorité morale hatramin'izay ka hatramin'izao zay keniny rehetra hoe manana an'le autorité morale ray aman-dreny
afaka miresaka na amin'iza na amin'iza na amin'ny olona na amin'ny finoana hafa na amin'ny ray aman-dreny ara-drazana na amin'ny antoko politika maro samihafa na amin'ny mpitondra teo aloha na amin'ny mpitondra amin'izao fotoana tsy hanavahana fa concertation inclusive zany hoe fikeonandoha-pirenena fikeonandoha andraisan'ny rehetra anjara miezaka ihany koa ary izay no toromarika sy antony nanekena ny FFKM mandray hitarika an'izany fikeonandoha zany dia ny neutralité izay aseho an'izany ray aman-dreny ina moa zany ray aman-dreny am-panahy ray aman-dreny lohan'ny fiangonana sy ny FFKM izany. Ny anton'ny faharoa dia anisany azo atao hoe mahenika ny Madagasikara zany FFKM zany, miampy an'ireo fiaramiasa amin'ireo ray aman-dreny ara-drazana, ireo société civile, ireo fikambanana maro samihafa ifanometanana ary iray lalana miaraka ministera zay andreketiko izay iarady sy intatsoroka ny FFKM anatanterahana an'izany fikeonandoha-pirenena zany. Ny fikeonandoha-pirenena zay ho atao dia hiala any ambany any amin'ny fotony, any amin'ny base miakatra aty ambony, de la base vers le haut na vers makaty amin'ny sommet. Raha tany aloha tany isika nahita foana matetika nisy ny réconciliation nationale, nisy ny conférence nationale, nisy ny dialogue national, nisy ny karazan-drazany zavatra maro samihafa ohatran'ireny. Nanomboka tamin'ny 2009 nakaty no akaiky indrindra angambany dia samy nahita isika hoe ny SADC no nitarika an'ireny médiation nationale sy dialogue national reny. Hita fa nisy lesoka satria tsy malala ny réalité, tsy malala ny soatoavana malagasy ireny vahiny reny, kanefa moa dia izy no nitarika an'le médiation nationale teto. Nahita an'izany fivoriana tany Maputo, Addis Abeba nitety any Afrika tamin'izany fotoana zany, niafara tamin'ny fanaovana sonia ny feuille de route teny Ivato, fa mbola ny SADC foana ny tao anatiny. Lesona noraisitsika zany zavatra zany hoe rehefa amaolana eto Madagasikara mba tsy isiany ny vary mangatsika, mba tsy isiany ny frustration, mba tsy isiany ny crise cyclique miverimberina, ary mba isiany tena fitoniana fiatsika mila miavana amin'ny tany, miavana isika samysika, miavana amin'ny fomba tany, miavana amin'ny samy olona hafa finoana, mila ampiavanana daholo isika malagasy, dia tsy misy afa-tsy ny soatoavana malagasy no entina miatrika an'izany. Ny FFKM no apetraka amin'ny maha autorité morale azy dia afaka mifampiresaka amin'ny rehetra, dia iarahan'ny rehetra kosa miara-misala ny fanatanterahana an'izany fikeonandoha zany, miala any fotony ho hiala any fokotany raha ny tena faniriny ny olona maro, fa mety tsy ho vita daholo ny fokotany le 20 000 fokotany, fa tsy maintsy isy ny fandaminana aloha satria irana amin'ny FFKM izay efa manana ny eritrerina sy ny fomba hitondrany an'le fikeonandoha, fa ny ministère zay andreketiko koa ihany koa dia efa manana ny eritreritra sy fomba hitondrana an'izany, indrindrandrindra fa ny lalan-tsaina izay anaja ny soatoavana malagasy mihitsy. Zay no faniriana hoe isika rehetra samy andray anjara daholo, ary indrindrandrindra isika olona izay mahafantatra an'ireny fomba sy tsy fomba fotsiny fa ny makasika ny any misy atsika reny, ireo mahafantatra tsara zany collectivité territoriale décentralisée, malala ny olana, rehefa malala ny olana dia malala ihany koa ny vahaolana ihany koa, tsy vahaolana ho imposena no ho tereko masaka, fa tena tenierana no zavatra ho atao, ary zay mahatonga le izy hoe miala avany amin'ny fotony miakatra aty ambony, fa tany aloha tany dia miala taty ambony dia eo ambony latabatra, saritsarina fandaminan-draharaha no nivoaka avao
dia tsy nipetraka mihitsy na ny stabilité politique fa indrindrandrindra isika samy malagasy na ny samy ny antoko politika na samy fikambanana na samy mamalagasy na ny ireo ray aman-dreny ireo chef ireo ray aman-dreny ara-drazanareo samy manana kolazaina ary samy manana vahaolana daholo dia izay no zava-dehibe hoy zany fikonan-doha pirenena zany isy ny concertation locale zany fa tsy maintsy isy ny concertation régionale mahenontsika miresaka eo hoe ngezabe ny région sasany vitsivitsy dia tsy maintsy hojerena hevitra eny satria rehefa mifanalavitra dia na ny fomba na ny olana misy ao anatin'izany faritra zany dia samihafa atsimo sy avaratra mifamanana zany tsy maintsy isika any amin'ireny faritra ireny ny districta mifanalavitra dia misy fanapa-kevitra azo raisina milohan'ny concertation nationale izay azo raisina raha mbola tsotsotra ataoko hoe resaka tsotsotra mety hoe vitana décret vitana arrêté fa raha ohatra ka grande décision tsy maintsy any amin'ny concertation nationale no atao zany rehefa vita tsara ny concertation rehetra milohan'ny concertation nationale dia any ny fanapa-kevitra ngezabe tsy maintsy atao anisan'izany anisan'ny revendication izay natao nandritry ny tolona rehetrarehetra zay nisy eo teo dia anisan'izany ny fanovana ny lalam-pandrenana dia iova république isika zany ao anatin'izany lalam-pandrenana zany misy ny refondation institutionnelle misy ny refondation systémique mbola ilaina ve ny institution amin'izao fotoana zao anaty constitution le izy tsy hoe anova feanova isika fa ny masoa Madagasikara sy masoa malagasy aloha zay aloha ny tena zava-dehibe ho atsika fa tsy ny masoan'ny vahiny na masoan'ny hafa fa isika no mahafantatra hoe zao no mety amintsika tenyerana dia izay no fanapa-kevitra ho atao hatrany amin'ny fifidianana rehefa vita ny concertation nationale vita ny fametrahana ny lalam-pandrena vaovao miditra 5e république isy ny fifidianana zay atao hatrehana fifidianana tenyerana zay tapaka any amin'ny concertation nationale ina no fifidianana mandeha aloha matetika zany rehefa vita ny constitution ny proposition na constitution aloha dia tsy maintsy mandalo fifidianana na io référendum misy koa nefa no mangataka élection constitutionnelle any amin'ny concertation nationale isika no manapaka an'izany fa hatreto aloha dia référendum foana no mahazatra satria zay no nazatra antsika tany aloha tany misy zavatra iarahana mandinika sy miara-manapaka fa tsy ny ministère no andeha imposer hoe zao no tsy maintsy atao tsy maintsy tiany atao fa zay tapaka tany amin'ny zay ho tapaka any amin'ny fikonan-doha-pirenena no entina ho arafitra ho atao document d'orientation iny zany no base entina mandrafitra izay ho lalàna sy réforme mikasika ny lalàna législation ho entina dia anomana zay ho fifidianana ny référendum sy ny sisa ny ministère ny gouvernement tamanontolo fa indrindrandrindra ny présidence ny refondation ny tiako sarina saitsika dia refondation de la république no atao rehefa miteny hoe refondation de la république miteny hoe république tsika zay dia misy ny institution républicaine dia anisany ho voakidika daholo zany fa tsy hoe hovaina hoe systématika dia tsy maintsy hosay hoe roarodana daholo tsy isika tsy zahay ao anatin'ny ministère tsy ny FFKM no anapa-kevitra hoe miala zao solono zao ary zay ny tsarana marihana hoe eto anatrehanareo ny lazana an'izany hoe tsy anjarandraikitray ny mandrodana na manala na manova rafitra amin'izao fotoana zao fa hitondra n'le fanavaozana hitondra an'izay fanomanana ny fikonan-doha-pirenena izay dia ny fanapa-kevitra rehetra dia any amin'ny concertation nationale fa tsisy zavatra ho tereko masaka fotsiny kanefa isika rehetra
dia entanina andray anjara amin'ny rafitra rehetra izay anaovana zany fikonan-doha zany na any amin'ny commune zany ny atao na any amin'ny fokotany dia hiakatra commune zany dia hiakatra district zany dia hiakatra région miankina mientimanana sy ny olona manana nitondra ny expertiseny a izany rehetra zany. Misy io mieritreritra ihany koa hoe efa mipetraka ny gouvernementa, efa mipetraka ny fiadidinan'ny république, efa mipetraka ny gouvernementa manontolo dia misy mieritreritra hoe androany dia miova daholo ny zavatra dia androany dia atomboka an'ireo fondation. Mifanavozana zany mandeha tsikelikely araky ny teneniko teo hoe misy zavatra maika fa tafiditra ao anatin'ireo fondation zay hetsika rehetra zay fanapa-kevitra rehetra zay raisina dia efa ao anatin'ny processus nareo fondation daholo fa tsy hoe androany no takina amin'ny mpitondra fanjakana hoe tsy maintsy miova ny zavatra rehetrarehetra androany izay nandritra ny taona marobe tsy nahita mbaolana na ninina tsy nomena vaolana na ny kipiana maso na nisy ara ny lalàna zay azo nampiarina kanefa tsy nampiarina araka ny tokony ho izy. Nisy ny décret tokony raisina kanefa tsy niraisina, nisy ny arrêté tokony raisina ohatra fotsiny zany resako zany kanefa tsy nisoniavina dia androany takina tadavana anaovana miracle ny gouvernementa, tsy mpanao miracle amin'ny gouvernementa fa zay vita no ataony miezaka dia manao an'izay ezaka zay fa tsy vitan'ny gouvernementa mpitondra fanjakana rery fa isika rehetra no hiaraka isalaha amin'izany. Toy ohatran'izany ny makasika ny jirama nandritry ny fotoana maro be ny olana tao fa androany takina amin'ny jirama hoe tsy maintsy vitanareo ao anatin'izao fotoana zao na amin'izao fotoana zao no hitakina zavatra maro samihafa any amin'ny ministerany hoe misy mpiasa migreve, misy mitondra banderole tsy maintsy anao fitakina amin'izao fotoana zao marina fa fotoana anaovana fitakina zany fa misy zavatra vita, misy zavatra tsy vita. Io zany tsy afaka mandrehitra tany mena fa zay moyen eo ampelantanana na ny saina na ny hery na ny vola sy ny materiel eo ampelantanana no ampiasaina dia miezaka ary tsy mandry andro tsy mandry alina ny rehetra ao anatin'izany. Dia izay no fampizarako amintsika rehetra eto fotsiny hoe ny fanavaozana dia miankina amintsika tsirairay. Vonona ve zaho, vonona ianareo, vonona isika andeha amin'izany processus na fanavaozana zany. Mila fanaovana toe-tsaina, mila fahavononana avy amintsika tsirairay avy ary mila fiovam-penitra mahery vaika ihany koa satria efa nisy zavatra raiky tapisaka zay nisy teto amin'ny firenena ty lasa institution anankiray ngezabe ny zany atao hoe kolokolo zany na zavatra tsisy dikany ara na zavatra farak'izay kely ara dia lasa fahazaran-dratsy ny manao kolikoly ny manome vola kely satria lasa iainantsika isan'andro zany. Tsy moramora miady amin'ny kolikoly fa ady iraisany rehetra efa misy ny rafitra rehetra zay misy amin'izany ady amin'ny kolikoly zany fa mila pinina reo satria nisy olana sy nisy sakana tsy nafahany nanao ny asa araka ny tokony izy. Isika ihany koa nefa ao anatin'izay anisany acteurs principaux amin'ny ady atao amin'ny kolikoly satria raha mbola izany manjaka eto amin'ny firenena dia perte ngeza be ho an'ny malagasy, ho atsika, ho an'ny firenena zany zavatra zany. Sotra tompoko. Ohatra anao ramatoa misy mpanjakana toko fa eritreretina fanamarihana fotsiny natao dia nanome na ianao fanazavana dia toko fa mafonja dia mafonjaka isorana anao zany. Ny manaraka ny ministre ny éducation nationale raha tsisy ametraka fanontaniana na anao fanamarihana hafa. Ireo ministre ny éducation nationale raha ao azafady.
anao ny fitenenana Ramatoa Minisitra. Ia, misaotrana amin'ny fitenenana filohan'ny antenimeran-olona. Ny filohan'ny antenimeran-olona ny kambana bromaritry ny antenimeran-olona ianareo olona rehetra ary isika namana ao amin'ny gouvernemanta tompoko lahy sy tompoko vavy. Ny voalohany teny dia misaotra atsika rehetra tonga eto voalohany dia za moa tsy nahazo fanontaniana fa angamba ao anazavazava fotsiny momba ny hoe politika mpampianarana. Haindao ary. Izay zany dia miezaka manao an'le hoe fampianarana ambony kalitao. Dia izy io dia mifototra amin'ny hoe fampiofanana ny mpampianatra. Tsika moa dia samy malala fa betsaka mpampianatra FRAM iran'ny nosy. Dia io zany no tena programme imasoanay amin'izao mba ho recruter zareo dia omena fampiofanana aloha. Dia rehefa avy eo ampidirina tsikelikely anatin'le karazany ny qualification izay azony. Dia ho an'izay tsy dia ampifahaizana zany tsy hoe ahilika fa omena toerana sahaza azy ohatra hoe spécialité hafa indray ohatra no menandry zareo. Satria ny FRAM rehetra akory tsy hoe manana baka daholo fa misy latsak'izay. Zay zany izy amin'ny ankapobeny. Ankoatr'izay koa moa zany dia ny rahantsika nahita le signaturan'ny protocole d'accord natao niaraka tamin'ny voalohany isan'iny korotakorotana iny dia ho andalam-panatanterahana azy zahay izao. Manao na affectation ary procédé amin'ny recrutement koa ato dia arahana amin'ny ministre ny FOP koa moa ny intégration. Zay tompoko misaotra. Misaotranao Ramatoa Minisitra izay anokafanao azy zay. Zao misy tsako fa misy manangatanana ny loolona dia omenanao Ramatoa loolona rabe manazara ny ia misaotra betsaka Andriamatoa Filoha, miarabanao Madame Ministre. Mizavatra vitsivitsy no resahako tamin'ny teo amin'ny ministera teo aloha, ministra teo aloha dia nisy andefa azahoana maka table banc zay lazaina aminareo eto fa dia izahay sénateur no miantoka ny transport zany mandra-patongany amin'ny toerana mangataka n'ilay table banc. Farany teo moa angamba ianao manatadidy nanolotra table banc zato tao amin'ny école Tsaravary ny tena koa zany hoe nangataka tamin'ny ministera fa zay kosa no niantoka ny transport. Moa ve mbola misy ve zay Madame Ministre? Raha ohatra ka mbola misy zay mba mangataka zahay satria maro ao amin'ny faritra vatovavy zany ny sekoly raha tsy hiteny fotsiny eo Akatafana zay lalana miampita rano 10 minitra dia tonga eo Akatafana raha miala eo Mananjariville dia misy sekoly tsy misy table banc. Akoatran'izay maromaro ilay faritra tsisy table banc any amin'ny faritra misy any. Misy moa dia tena mandeha lakana vao tonga any amin'ilay faritra sarosarotra ny anaterana table banc. Ka mangataka ny tenanay raha mbola misy table banc azo zaraina any amin'ireny faritra misy any moa zany no angatahako fa afaka mangataka daholo koa ny namana raha ohatra misy zay. Faharoa le zavatra nyteneniko le zavatra nyteneniko tany am-boalohany hoe ilay fampianarana ilay teny malagasy. Le teny malagasy zay tena nafinaritra mihitsy ny fanapahana zay hoe fampiasana an'izay teny malagasy zay eto amin'ny firenentsika. Maro na misy mihitsy any amin'ny ministera sasany
tsy mahavoafehy an'izay teny malagasy zay ny saiko ny sekretera zany na ny sekreteran'ny ministra ohatra na ny any amin'ny toerana mpanao texte na mpanao lateny izay atao avoaka ho fanambarana amin'ny ainao manjery reny a dia mino aho fa mety ho isy fijerena manokana misy ny isaky ny ministera ny sekreteratsika na ny tsika zay tokony hanao an'ireny fanambarana reny mba ho teny rafitra tsara voarafitra tsara tsy misy adosona fa mba dinihana tsara zany ny fandroatana azy zay zavatra roa zany angamba no azoko lazaina raha ministra fa dia makasitraka. Ministra fanontaniana iray ihany no apetrako aminao. Abanao sy misaotranao madame ministre. Ho anao vao avy nanao tournée baka Tsimihany ianao dia na dia me sénateur Seb Maleo. Recrutement isan-taona zany. Aussi bien amin'ny ENS zay a na au niveau ny chaque Cisco regny misy foana. Hitohy hoe ny fanagny recrutement sa hoe mbola miandry aorian'ilay fahavitan'ilay refondation zay vao hatao le recrutement sa hitohy isan-taona. Zay fanontania raiky voalohany. De fanontania faharoa moa mitovitovy avao amin'ny tenen'ny namako ato hoe misy ireo fotodrafitrasa zay fanatsanga ary misy zao efa fitokanana ihany no sisa tadiavina kanefa manahoana zany hoe misy ve zany ny voamera manokana hisian'izay handrinika ny fanohizana an'izay hoe continuité de l'état zay sa manahoana maro manko ny ray aman-dren'ny mpianatra ny mpampianatra ny Cisco magnotany anay mikasika an'io a satria maro koa ny mahay radio babaky hoe hay Tsimihany zany hoe radio trottoir magnelitsaho hoe defa hajanona ireny fotodrafitrasa reny a fa ny ka zay zany ny tiana fantatra hoe ahoana marina ny fandehanay. Misaotra madame ministre. Raha tsisy fanontaniana sony zany avy any amin'ireo olona dia averiko any aminao ny fitenenana raha matoa ministra. Misaotra betsaka lohany ateneran-dolona. Valiako angamba voalohany amin'ny olona voalohany ato ny resaka W. Izy io zany a tena marobe ny mangataka. Dia efa anatiny manao recensement ny sisao zany zay a ary rapitso dia manana fotoana any amin'ny mpamboatra W hamahany olana io satria betsaka dia betsaka ny sekoly eto Madagasikara petraka amin'ny tany ny mpianatra. Dia rehefa avy manao visite zany zay manao état des lieux vao afaka manao indray ny distribution dia ho avy tsy ho ela zany. Dia ny fanontaniana faharoa moa ino izy tena le faharoa fotodrafitrasa. Le fotodrafitrasa indray zany a ohatra ny descente nataoko teo raha ohatra ka tsy vita tsy maintsy tadiavina le entrepreneur nanao azy a mamita azy hatramin'ny farany satria betsaka koa zany no vita nefa vita ratsiratsy dia tsy maintsy mbola overina fa zay le fanavaozana hoe nandray andraikitra anao nanao an'io dia ataovy amin'ny bonne et due forme araka ny fanarahana. Fa raha ohatra indray zany ho an'le sekoly tena hoe tsisy mpanohana ohatra hoe ray aman-dren'ny mpianatra nanao anazy a dia hatreo ny vitany dia mangataka tolo-tanana aminay izy a dia tadiavana mpiara-mombonantoka zany hiara-mita azy.
dia ho an'ilay fitokanana efa manao karazana calendrier zany zahay itety satria betsaka tokoa ny sekoly vita dia tsy maintsy hosokafanareo tokanana. Dia ny resaka recrutement ny lolona fahatelo, ny recrutement zany efa misy nombre any zay anaovana recrutement reo sortant ny centre de formation reo, fa ho an'ny FRAM zany mbola programme iarahanay miaraka amin'ny banque mondiale ny momba ny zareo, fa tsy dia miandry ela zany fa raha vao vita ny lafin'ny teknika sy ny kipitsipitsony dia efa mandeha le izy. Misaotra. Tsisy fanontaniana tsony. Saorana zany raha matoa ministra tamina malian'ny fanontaniana napetrak'ireo lolo. Ny manaraka ny ministra ny tourisme na zay solotenany toa hoe efa tonga eo. Menanao ny fitenenanao madame. Mankasitraka Andriamatoa Filoha ny anteny mirandoolona. Andriamatoa Filoha, ianareo mpikambana ao amin'ny promaritra eo anivony anteny mirandoolona, ianareo loolona manatrika etona, ianareo Andriamatoa sy Ramatoa mpikambana eo anivony gouvernement, tompoky lahy sy tompoky vavy. Voalohanteny dia mialatsiny ny amin'ny atao hoe fifandosona tamin'ny fanatrehana satria Madame la Ministre dia manao mission any Toamasina ka nisy information somary tsy tafita tompoko ialana tsiny indrindra. Ny fanontaniana teo moa dia efa voapita taminay fa hofehesiko amin'ireo teboka vitsivitsy reto alohan'ny andraisana ny fanontaniana avy amintsika. Fanamariana voalohany ny secteur tourisme, ny fizahantany sy ny asa tanana dia anisany fanohitra ho an'ny fampandrosoana ara-toekarena eto Madagasikara. Anisany mampidi-bola be indrindra amin'ny kitapom-bola mpanjakana manokana raha ny fizahantany. Ny asa tanana moa tamin'ny taona 2024 dia napiditra 35 millions euros teo anivon'ny kitapom-bola mpanjakana. Anefa raha ny teti-bola voatokana ho amin'izay dia anisany aty amin'ny faraparany izay tompoka manantena fiaraha-miasa sahady amintsika amin'ny ady sisika mba ho tena fanohitra tokoa izy io. Fanamariana faharoa, efa manomboka amin'ny fakakevitra na ny concertation sectorielle miainga isaky ny faritra sy manomana ny eo anivon'ny firenena izahay atoato akana hevitra ireo mpisehatra rehetra mba ho fanavaozana tanteraka sy ho fanatsarana ity sehatra izay misy antsika ity. Ny fizahantany dia miankina araka ny resahana teo Ramatoa SG en transport ny resaka hoe aiza avy ny faritra ilana fisokafa ny zotra anabakabaka miankina betsaka amin'ny secteur maro tsy tanisa fa tsy ny transport fa eo koa ny lalana, ny fitaterana anabakabaka, ny filaminana, ny sécurité, ny fiarovana ny tontolo iainana, ny kolotsaina, ny énergie, ny accès à l'eau, ny fampandrosoana ambanivohitra, ny fiofanana arak'asa, ny fanabeazana sy ny enseignement supérieur koa manatena fiaraha-miasa tsika amin'ny secteur rehetra tompoko satria tena transversal ny secteur ary rehefa misy ny fifamofahoana eto anivon'ny firenena dia ny secteur tourisme no misubira voalohany indrindra ny vokatr'izay fa rehefa ny fizahantany mandroso dia misy dynamisme entiny isaky ny tanàna mamelona mpizahatany, mpandraharaha, mpanao asa tanana amina tanàna izay tena mandroso.
miankina be amin'ny fampandrosoana akapobe ny fampandrosoana ny fizahantany ary izay indrindra ny antony nametrahany ministera ireo tanjona lehibe izay fitiana ao anatin'ny tebokadino hoe fandraisana ny vahiny amin'ny kalitao mendrika azy a fampirisihana ny fampiasam-bola manome sehatra ny eto toerana sy ireo mponina manodidina izay le fizahantany lovainjafy a fanomezan-danja ny asa tanana amin'ny sehatra rehetra sy ny filière rehetra tsara ho fantatritsika fa misy filière maro be 420 ny artisanat ary efa horotapitrisa raha ny recensement natao eo ny olona mivelona amin'ny asa tanana eto Madagasikara dia anisany hoe asongadina ireny mba ho isan'ny vokatra ara-pizahantany anisany tetikasa lehibe moa izay tohizana ao anatin'le principe de continuité de l'État ny village artisanal izay eo amin'ny famaranana sy ny famitanana azy ankehitriny ny ministera eo am-pandaminana ny drafi-pitantanana ihany koa tao aorian'ireny vanim-potoana nalovan'ny fireneny ireny dia manao ny stratégie de relance ny destination Madagasikara miaraka amin'ny ireo ratsamangaiky avoakazika izany misy nireo vondrona privé ary farany fanamafisana ny fiaraha-miasa ho fampandrosoana ity sehatra ity satria tsy ny fanjakana rery ihany fa ny mpisehatra rehetra na ny privé ihany koa ny opérateur ny vondrona rehetra tsy eto Madagasikara ihany fa eny eo anivon'ny régional zany toy ny SADC dia miara-mientana amin'ny fampandrosoana ny fizahantany izay tompoko ny ataoko hoe fampidirana foy dia mandray raha misy fanamariana na fanontaniana avy amintsika tompoko. Saotranao ramatoa secrétaire généraly amin'izay fanokafanao fandraisanao fitenenana zay misy manangatanana ny sénateur ato mehinanao ny fitenenana monsieur le VPS. Sotra monsieur le président, madame, zavatra anankiray voalohany angatahako aloha ao amin'ny faritra misy ihany vatovavy mba mangataka nanomezana ny office régional ny tourisme ao amin'ny faritra vatovavy zany hoe mbola mitambatra amin'ny fitovinany zahay ny vola miditra ao amin'ny tourisme anay dia mbola alefa any fitovinany dia rehefa tonga any tsy miverina aminay mihitsy hatramin'izao satria tsy mbola manana office zay. Faharoa ny fizahantany ny resaka tourisme dia isika malagasy aloha tsy mba olona mpanao tourisme fa vahiny foana no manao ihany tsika gasy fa tsy dia manao betsaka iny miankina amin'ny arabola angamban'izay fa misy zavatra tokony amafisina ary iarahantsika miasa satria ny tenako fotsiny ohatra dia efa navita indimy miodina ny ty Madagasikara ty amin'ny alalan'ny tomobilako tsy misy fitaratra iny mba mety mahita azy ianareo any amin'ny fandaharana TV Plus any atao hoe fan de moto manao tour de Madagasikara efa indimy zany zao nahita an'ireo toerana tena tsara raha tsy ilaza hoe andavadoka zany mbola maro ny malagasy tsy mahita an'izany zany lavanono zany zany tampolo zany maro be tsy voatanisa ny toerana malihana azo anaovana touriste ary mety ampiti-bola fa ny zavatra misy dia zao zay tsy maintsy iarahantsika miara-miasa amin'ny ministera ny poste inona moa le satria misy toerana tompoko tsy ahitana réseau mihitsy izay nefa ny zavatra tena ilainy ireo mpizahatany raha tonga amin'ny toerana anankiray izy farafaratsiny mandeha ny telefônina ao amin'ilay toerana ilaina koa raha hoe mbola misy an'izany atao hoe internet zany koa satria zany no fifandraisana tsy maintsy ilainy rery mpizahatany raha sanatria maharary tapoka izy any amin'ireny toerany ireny ilaintsika ihany koa ny hoe ny ahafahana mampiasa vola ny banky angamba tsy ho tonga any ambanivohitra be any fa mba farafaratsiny efa afaka mikirakira an'ireny ambovola na
Orange Money ireny ny olona andeha amin'ireny toerana fizahatany ireny. Canal de Pangalana ohatra zay tena tokony hiampidi-bola be ho an'ny firenena mihitsy fa mbola tsy vita hatramin'izao. Tsy mbola vita ny fanamboarana azy zany miankina any amin'ny transport koa moa zany zay nefa miara-miasa aminareo raha efa nanao an'iny Mananjary hatrany Tamatavy iny zay tamin'io Canal de Pangalana io dia mbola misy toerana teritery misy marivo be ny rano dia tsy afaka mampiasa loatra an'ireny bateau ngedangeda ho ana touriste reny zany fa tsy maintsy lakana kely ihany. Zay ny tiako mba hitaritana ny saitsika ary mitady fiarah-miasa mihitsy. Za zao efa ho retraite dia efa handeha hanao an'ireny raid reny indray zao no mba ataoko efa mba tapitreo ny resaka ara-panjakana ny politika dia manao fititezam-paritra amin'ireny sady sport reny no ahafahana mizahatany. Afaka manampy ianareo ministère ny tourisme manome ny sary ahafahantsika mizara an'izany ho amin'ny malagasy mpiretanindrazana satria faly ny olona mijery an'ireny fandeha moto reny satria misy toerana mbola tsy hitany malagasy nefa hitany amin'ny alalan'ny sary izay izaraiko amin'ireny fandalarany ireny. Mankasitraka tomboka. matoa lohalefitra mbola misy manangan-tanana miasa ny sénateur Sebo nanao ny fitenena. Misaotra manome fitenenana Monsieur le Président. Raha mikasiky fizahantany ity moa dia miarahabanao damo. Ia. Ty fizahantany ity moa zany dia mahalava resaky misy amintsika eto e. Satria zavatra misy zany Madagascar destination de rêve, paradis de l'océan Indien, tsy haiko sasy ny raha les mots termes élogieux atao amintsika eto kanefa hatramin'izao tsika mbola tsy ampy ny ampahatelo na ny ampahefan'igny touriste mandeha ao Île Maurice ny tonga amintsika eto. Raha départementan'ny tourisme io moa fijeriko azy transversal izy io zany. Zany hoe maro mihitsy zany ny facteur izay iankinany. Eo aloha igny moa raha les sites naturels que ce soit dans le tourisme balnéaire na ny écotourisme na ny tourisme hafa dia misy tsika zay. Fa zaho mahita fa le agnisan'le vato misakana aloha zany dia eo le infrastructure d'accueil. Eo koa le hoe lay olona mivelona amin'ilay tourisme ohatra hoe regny guide regny na sahala amin'izany tsy structuré zany le aninandreo e le asandreo dia ohatrany samy mandeha samy mitady egny. Dia eo koa zany le resaka hoe sécurité zany daholo. Dia eo ny lalana. Ka ny tiako atongavana zany tsy dia ho tanisaina eto daholo moa zay fa nareo mahalala anazy kokoa no ny tena. Fa ny ahy zany hoe efa mananeritreritra ve ny ao amin'ny ministère hanao an'izay tsy haiko moa zany hoe na comité zay hoe interministériel amin'ireny département voakasika regny daholo zany. Efa izy moa fa nitenen'ny monsieur le VPS teo ny resaka mikasika ny connexion nefa ny transport ny sécurité sy ny rehetrarehetra zay zany ary indrindrandrindra le hoe professionnalisation an'ireo asa rehetra izay voakasiky ny tourisme zay zany
agnatin'izay koa le resaka hoe misy le chaîne hôtelière de rena de ny olona hiasa ao anatin'ireny tany fandraisam-bahiny regny zany daholy no araky ny eritreritako hoe zany daholy angamba no mila jerena hoe anatiny misy afond mba hahafahan'ilay tourisme eto amintsika hipetraka amin'ny toerana misy azy satria hafahafa ihany raha hoe raha ny nature ny zavatra voajanaharina mendragnahary atsika eto no jerena zay ataoko fa vitsy de vitsy ny manana azy na ny ataotsika hoe taux d'endémicité fotsiny na ny biby zay na ny zava-maniry zay de izao foana atsika zany on est toujours à la traîne par rapport amin'ireo île sœur manahaky ny Maurice zany tsy de hitako hoe inona ny tegna zao mba fa nandeha egny matetitetika ihany tsy de hitako loatra hoe ny zavatra mahasarika ny hoe site tena to attractif kanefa raha mitaha ety amitsika nefa io zareo tena lozany lavatra atsika zay ihany zany gnahy mba karazana sosikevitro madame de misaotra ny haino ary manatena valiny mahafapo. Zao meko ny sénateur RG ny fitenenana anao ny fitenenana mamerina ny fankasitrahana sy ny fankatelemana Andriamatoa Filoha amin'ny fanomezam-pitenenana fanomerabanao Ramatoa SG izy teo ny départementa taritinareo dia misy asa tanana iarahantsika rehetra mahalala tompoko lahy sy tompoko vavy fa izany amorony mani izany na ny marimarina kokoa ambositra dia reny vohitry ny asa tanana indrindra fa ny sikotra raha eto Madagasikara no lazaina ny zavatra mampitolagaga Ramatoa SG misy commune anankiray atao hoe Antoetra zafy maniry izy io fa ny sikotra ataon'izany ny olona avy eo amin'izany zafy maniry zany ny rarakivy zao tontolo zao ny mijery azy manana olana io fanaovana asa tanana io ankehitriny dia ny mahakasika ny akora fototra mahakasika ny hazo ary tena olana tena ngeza be ny antony dia namoaka lalàna sika eto Madagasikara eto fa tsy azo kitihina tsy azo kapaina ny hazo sarobidy amin'izao vanim-potoana zao ireo hazo anaovany zareo mpanao an'ireo sikotra reo anefa tompoko dia ny akamaroany dia tafiditra ao anatin'ny hazo sarobidy tsy azo kapaina zany hazo atao hoe nato zany aza adino fa ny vokatra vokarin'ireo mpanao asa sikotra reo dia ilana hazo mafy ilana hazo sarobidy hampisy valeurany an'ilay asa sikotra ohatra zao ny kesika sapin no mora mitombo sy vetivety dia hita fa ny olana raha sapin no anaovanao sikotra dia vakivaky io afaka fotoana fohy mikaraiko n'io tsy mety anaovana sikotra ny sapin
ny tena hitongavana ramatoa minisitra tsy fantatro moa na fanapaha-kevitra tokony ho raisina ministera hafa fa ianao no manatrika eto dia mba mangataka ireo mpanao asa tanan'ireo mba hamoana fanapaha-kevitra exceptionnel amin'izao fanovana zao hafahana manohy ny asa fivelomany. Ny tena zava-doza araky ny voalazany zareo dia efa miha lehibe ireo ray aman-dreny tena nanao an'ilay asa sikotra ka ny ho mpandimby zany tato anatin'ny fotoana naharitra raha tsy ilaza afa-tsy ny 10 taona tato aoriany zay dia efa mihavisy ireo ray aman-dreny tena mikirakira n'ity asa sosa sikotra ity zay tsy mba misy sekoly izy io fa ny fanaovany ray aman-dreny azy dia ny zaza mijery mianatra isan'andro san'andro an'ilay asa tanana no ifindranoilay fahaiza manao. Mino somatoka fa manana fanapaha-kevitra feno fahinreny tsika hiarovana n'izany asa tanana zany sy hahafahan'ireo mpanao asa tanana any amin'ny faritra Moronmania indrindra fa ny foky zafy maniry zay voalaza teo manohy ny asa fanaony horeharehany ty tanindrazatsika ity. Makasitraka Madame SG tamin'ny fienoana ary misaotra mivaly teny feno fahendrena sy feno fitiava taninrazana avy aminao. Makasitraka tompoko. Misaotra anao olona mpitady soratra dokotera Ndrina, sénateur Ndrina, anao ny fitenena azafady. Misaotra nameny fitenena Andriamatofilo, miarabanao ampanajana Madame la SG. Mitenenao tamin'andray fitenenana teo mampiditra devise ny tourisme zay raha tsy fandiso zay nolazainao teo. Mba mety ho fantatra ve madama ny pourcentage na ny proportion raha hoe misy fianakaviana anankiray zao avy any ataoko avy any Paris wakati à Madagascar dia totalité via carte bleue ny séjour ny sy ny zavatra rehetrarehetra 4% amin'izay miditra eto Madagascar. Mbola misy manangatanana ny sénateur Indrianandrasana Tahina, anao ny fitenena. Misaotra Andriamatofilo miaraba Madame SG sosikevitra avy hatrany raha mety zany hoe raha ny tena marina efa somary efa nipoafeny Madame Ministre d'État ihany le izy hoe raha misy zavatra ho atao dia any amin'ilay concertation tokony hipetraka le satria misy zavatra ho avaozana fa na izany ho resahana ihany sao dia mba azo atao anatina voalazany teo zay hoe sao dia zakana décret na zavatra zakana arrêté le izy. Amin'izao fotoana izao tsika miezaka mamerina ary manatratra an'ilay mpizahatany maro anisan'ny tsy hoe ho sakana fa zavatra resahan'ny mpizahatany dia ny fahalafosan'ilay destination Madagascar. Ahoana ny politika ataon'ny ministère ny tourisme ahafahany io destination Madagascar io mba ho moramora. Tafiditra ao anatin'izay raha nanao comparaison raha lahako teo mahakasika ny Maurice ao anatin'ilay hoe free visa mandritrana fotoana fohifohy azo eritreretana ve zany ho atsika mba hisintomana an'ilay olona indrindra fa ho an'ilay destination phare na spécifié na ohatran'izany mba ahafahantsika misintona olona bebe kokoa. Ary farany tompoka mahakasika an'ireo izay antota taratasy maniry ny anokatra an'izay complexe hôtelière eto amintsika izay azo everina ve tsy hoe anao gabraraka sanatria fa ametrahana kosa n'ilay hoe politique de relance manoloana an'ireo izay mieritreritra ny anao indrindra ilay national izay mba te anao zavatra eto amin'ny fireneny nefa midofotra amina procédure maro isan-karazana izy dia ela be vao tafavoaka na tsy tafavoaka amin'izy manoloana an'ireo le conglomérat isan-karazana ireo zay vetivety dia mahatafatsangana noho ny antony. Makasitraka to.
Misaotra sénateur Andriandrasina Tahina. Sénateur Sylvain Rabetsaro, nanao ny fitenena. Miarahaba antsika rehetra, miarahaba anao madame le ministre. Tiako resahana izay zavatra ny mécanisme de paiement zany amin'ireo grands hôtels ireo. Le mécanisme vide plein ataony anaran'ilay izy tout est payé à l'extérieur ny vola. Tsisy tonga eto amintsika eto fa ny vola miditra Madagasikara zany dia ny sakafo ny hena sy ny hoanin'ilay olona tonga eto sy mamorona asa aloha misy an'izay ambaro maso le vide plein zay miaraka amin'ny ministère des finances. Zay mécanisme ataon'ireo hôtely ngeda be vahiny reto. Tsara tompoko. Raha tsy misy olona ndray fitenenana tsony dia averina any aminao ny fitenenana Ramatoa secrétaire général. Mankasitraka Andriamatoa Filoha nanome ny fitenenana. Ampanetretena lehibe no anomezana valim-panontaniana ho antsika aloholona izay nametraka ny fanontaniana. Mahakasika ny fanontaniana voalohany tompoko ny office régional ny tourisme Vatovavy izay mbola tsy manana sampana any ho ampitaina any amin'ny tompon'andraikitra satria tsara marihana ny office régional dia ratsa mangaika eo anivou ministère izay mirafitra amin'ny office national du tourisme dia ampitaina amin'izy ireo zay mba tsy isiany olana matetika miverina vokatr'izay hoe fitambaran'izay fa kosa ny direction régionale dia efa manana ny ministère amin'ny faritra presque izy rehetra 420 zany na intérim izany na efa nommé définitivement fa ho ampitaina amin'ny tompon'andraikitra mahakasika ny office régional. Marina dia marina tokoa ny voalaza hoe tsy dia zatra manao fizahantany anaty anatiny ary malagasy. Marobe ny antony raha fanadihadiana natao eo ny fari-piainana eo ny mety hoe tsy fahazarana fa nefa rehefa ataony antotanisa dia mahita mpitsidika amin'ireny valanjavaboary ireny malagasy ny marobe ary tamin'ity tatoato dia nanao hetsika tsena be ny fizahantany ny ministère iarahana amin'ny office national du tourisme ampahafantarana hoe tsy natokana ho an'ny mpizahatany ivelany ihany ny fizahantany fa ho antsika eto toerana ihany koa. Tsy ny olona rehetra manana an'ilay fiara tonga mitety Madagasikara indimy fa izay no angatahana fiaraha-miasa amintsika ministère isan-tsokajiny izay voakasika zany mahakasika amin'ny désenclavement indrindra ireo zone touristique tsy ela dia andeha ho any Matadi zao ny équipe ministère dia efa misy fiaraha-miasa ministère ny travaux publics amin'ilay tronçon ny makany Matadi izay tena tsy pratikable amina vanim-potoana ny orana. Dia izay tompoko ny angatahana sy hanamafisana ny fiaraha-miasa ary indrindra ihany koa hoe identification an'ilay accès ana réseau téléphonique ihany koa dia efa misy moa fanomboana fiaraha-miasa fa ho atsarainy izay ny canal de Pangalana dia tena marina tokoa efa misy komity iraisan'ny ministère mitsangana aminazy io miaraka amin'ny ministère ny transport mazava ho azy dia hojerena akaiky zany miaraka amin'ireo diaspora voaniona tamin'ny Ramatoa ministra hoe ho anay ato ministère zany dia le hoe inona ilay vokatra tokony arindra amin'ny lafin'ny fizahantany amin'iny canal de Pangalana iny aizavy ny hijanonan'ny olona rehefa mitsidika izy vonona ve ny guide vonona ve ny mpandrary vonona ve ny circuit ho tsidiany dia mirindra amin'izay koa ny lamina amin'ny dragage sy ny momba ny fitaterana dia izay rehetrarehetra izay no ifamenona fa tsy afaka mandeha irery ny sehatry ny fizahantany tompoko. Mahakasika ny fanontaniana faharoa momba ny hoe resahana foana zany ny hoe ny fizahantany Madagasikara dia fanohitra izy ity tena marina fa resahana foana fa manomboka izao andao tsy resahantsika fotsiny fa efanome tanana ny mpanao lalàna ny fahefanam-panao lalàna sy ny mpanatanteraka mba hisy action mazava indrindra teti-bola mifandraika amin'izay anatanterahana ny fampandrosoana ny développement sy ny fampahafantarana na ny promotion any Madagasikara
raha tsy ilaza amintsika fotsiny hoe voatsely izay nanamarika rehefa mandeha sidina mandeha makany France ohatra ny vidéo mandeha any amin'ireny avion reny a tsy dia misy miresaka Madagasikara mandeha Ethiopian Airlines nefa tsika vidéo andrehetra ao a momba ny Ethiopia daholo dia izay ndresahana hoe hoezahana ho ampiasaina ny canal rehetra ho ampahafantarina ny destination Madagasikara rehefa mirindra tsara ilay toerana hojerena ny fotodrafitrasa mandray azy ary indrindra zava-dehibe monsieur le sénateur ilay hoe professionnalisation teo ny sehatra ny fizantan dia secteur transversal tsy toy ny sehatra rehetra hoe te hivarotra voanjo androany dia rapitry dia hisokatra ny tsena mila fahazahoan-dalana raha voalaza ny code du tourisme ary mila olona niofana sy mahazo fahazahoan-dalana amin'io sehatra io no afaka miasa amintsika amin'ny teny izao dia manao contrôle fahobe ny ministera eraky Madagasikara ka mba hiangaviny isika olobe tompoko mba tsy le hanao intervention rehefa mandeha ny contrôle hoe avelo ty fanay ty azaka ty anasotro zao fa mba handeha amin'ny fanarahana lalàna satria anatin'izay koa ilay esprit any fanavaozana mahakasika ny statistika tamin'ny 2024 tena marina tokoa hoe mbola ambany dia ambany mipitsidika 315 000 tamin'ny 2024 ireo arrivé international nefa raha ampitaina Maurice dia apahatelo ngambany izany na apahaefany dia tsy kivitsika fa ao anatin'ilay fanavaozana n'ilay politika mpampandrosoana fizahantany stratégie marketing ny hoe hampakarana an'io izy io mihoatra avy telo eny ao anatin'ny telo taona izany dia manana olana tokoa ny guide ary efa nanao fakakevitra nanomboka tamin'ity herinandro ity ary nanapa-kevitra ministera fa hamerina ny fanomezan-dalana ireo guide izay tokony mahazo izany raha ny ato tao anatin'ny taona vitsy izy io ary anomboka efa anara-maso koa ireo izay manana fahazahoan-dalana raha fitina zany dia mangataka fiaraha-miasa tompoko indrindra eo amin'ny ministera ny tontolo iainana izay efa tena misy dia misy tokoa ny fametrahana ny atao hoe stratégie écotourisme eto Madagasikara satria tsika dia ambony be ny taux d'endémicité atsika 125 aires protégées no ananatsika fa ireo dia mila aritra hoe ahoana ny ampandrosoana ny zahavoary na ny écotourisme mba ho fivelo tena maharitra ho an'mponina manodidina fa nefa voahary koa ilay tontolo iainantsika fantaniana fahatelo tompoko monsieur le sénateur avy eo Morony Mania tena fantatray ary efa nanao fidinana tany Morony Mania ny ekipa ny direction générale ny artisanat mahakasika ny olana amin'ny akora fototra ary tsy ao azafy maniry ihany manomboka efa manana olana koa ny amin'ny filière rafia dia efa manao fandrindrana misy ny comité iarahana amin'ireo ministère zany ho amin'ilay hoe fampiasana maharitra ny arena voajanahary zany hoe ampiasaina fa mitsinjo ny taranaka ao afara koa dia izay ro iresahana zany hoe inona ny marimaritra iraisana dia ny lalàna fandraika amin'izay tsy maintsy concertena amin'ny ministère ny environnement sy ny ministère misana ny asa tanana sy ireo manam-pahefana voakasika an'izay mahakasika ny fampiofanana ny senam dia afaka mandefa mpampiofana ho an'ny faritra izay mila izany afaka miresaka amin'ny taleparitra aretoerana isika amin'ny fanatanterahana izay fanofanan'izay fantaniana faefatra ny séjour moyenne na ny andro atao hoe hipetrahany ny vahinianany vahiny eto raha ny fanadihadiana dia eo amin'ny 10 andro eo mandany eo amin'ny 4000 € eo zany raha ny atotanisa azo ary ny volaniditra recette en devise izay nameny ny banque centrale zany tamin'ny herintaona dia eo amin'ny 700 millions de dollars eo zany ny généré en secteur tourisme zany hoe anisany tena fanohitra tokoa izy io dia tonga dia toizako amin'ilay fantaniana napetraka monsieur le sénateur teo hoe tena marina tokoa ilay hoe ny akabetsahany vola tokoa dia tsy miverina
hoeto amintsika fa efa tonga dia vita any ivelany ny ampahany dia ho jereny ministera sy ny ekipa teknika manokana zany hoe ahoana ny raha miasa kokoa amin'izay mba ho tombontsoany malagasy tokoa ilay izy ao anatin'izay koa no horesana ny resaka hoe paiement en euro sy ny sisa araka ny lalàna misy dia ao anatin'izay no ao anatin'le hoe firesahana moa tsika izao amin'ny fanovana izay indrindra ny antom-pisina eto ametraka ny dravotra sy ny lamamaty paika sy ny fakakevitra indrindraindrindra mba ampisy an'izay hoe fizantany mirindra ho tombontsoan'ny mpisehatra sy ny malagasy izay fantaniana fantompo makasika an'ilay hoe ny anisan'ny mahavitsy ny mpizahatany tonga aty dia lafo ny makaty ary tena mariny zany anisan'ny anton'izany raha ny fanadiadiana dia any amin'ny fitaterana ny lafo eo moa ny mahailona atsika tsy mitovy amin'ny tsy afrika zao hoe raha andeha hoe tsy afrique du sud dia mandeha mifindra fa mahailona atsika dia efa anisany hoe mampalafo azy fa kosa afaka iarahana miasa bebe kokoa amin'ilay comité interministériel iarahana amin'ny ministère en transport izay miany fitaterana zany ny makasika ny fijerena izay paikady mahomby hijerena hoe mba tsy halafo loatra sy tsy isiana hoe monopolisation na ny fitaterana iraisam-pirenena na ny ato anatiny tsara mariana fa ny ministera dia ny gouvernement malagasy amin'ny alala ministera ny fizantany dia miara-miasa amin'ny tetikasa-pika izay anisany manome tosika ireo tetikasa ho fandrindrana ny fizantany sy fampahafantarana ny vokatra misy eto amintsika ary anisany manohana ry izy sehatra atao hoe activité connexe tahaka ny fitaterana ny fanaovan-dalana raha tena hoe tsy maintsy atao izay amin'ireo faritra misy pôle touristique tahaka ny Sainte Marie volazantsika teo ny any faritra avaratry ny mosy teo farany dia farany amezako azy anao fakakevitra amin'ity volana décembre ity makasika ny hoe fanavaozana ny code du tourisme anisany antony mampitaraina ireo mpandraraha ny lourdeur administrative dia anisany hoe hojerena manokana izay ary masoa ministera hoe mba tsy ho ny taratasy ny sakana fa kosa tsy maintsy sécurisena ny investissement indrindra ny amin'ny lafin'ny fananatany sy ny manodidina anazy ny politique publique ihany koa dia mila apetraka zany hoe ny rafitra ny politika mpanjakana makasika ny sehatra io zany dia hodiniana ato anatin'ny vanim-potoana izay lalovantsika izao mba ho fandrindrana maharitra ny sehatra ny fizahantany sy asa tanana makasitraka Andriamatoa makasitraka tsika rehetra to sotranao raha matoa secrétaire général asa raha mbola misy fanontaniana tianareo apetraka raha matoa secrétaire général fa raha sy zay dia mahazo miverina any amin'ny toeranao anao fa hitako niditra teo ny secrétaire général ny énergie ka raha ohatra efa any aminao le valiteny anankiray sy voavalinao teo dia mba ingaviananao verina eto amin'ny toerana eto tompo pamaly anazy sotra enana indray anao ny fitenenana Andriamatoa secrétaire général saotra Andriamatoa filoha nanome ny fitenenana nisy valiny fanontaniana anaky roa eo moa zany no tsy voavaly teo ny lana ny avany amin'ny teknisianna zay vao amin'ny jirama ny anankiray dia le hoe fanitarana ny ligne izay anisandra moa zany dia
ny sosikevitra amin'izy io zany am'le hoe extension de ligne de 17 kilomètre io le tambazotra pitaterana angovo io zany a miala ny fianaratsoa mba izy io de angatahana famatsimbola amin'ny banque mondiale de misy projet zay hoe de sim zay zany no miandraikitra azy de efa anisan'ny hodinihana mihitsy zany io a atoato zay zany le izy andriamatolo olona ny mahakasika aniny ny manaraka an'izay moa de le tany Ambatovy ile Ambatovy a fanontaniana mahakasika ny Ambatovy zany hoe nisy an'le amboniny zay tokony omena Ambatovy zany a mba amatsiana jiro ao Tomasina de izy io zany a de efa indroa niona tany Ambatovy zany a ny ekipany Jirama nandresy lahatra tao de mbola tonga tany ihany koa ny premier ministre lehibe an'ny gouvernemanta nanao an'lay fifampirarahana fa tsy nanaiky mihitsy a i Ambatovy anome an'lay mihoatra de ny vahaolana zany tao anatin'le izy de misy an'le hoe Enelec io zany a no manao ny antsoina hoe contrat de fournisseur zany zay mamatsy an'lay herinaratra ao Tomasina efa nanome tokary zareo zany a fa anome vahaolana ao Tomasina amin'ny famatsinjiro io a de ny teny anto moa zany ao anatin'ny 10 andro no anatanterahany zareo an'izay ny manaraka an'izay moa zany a ny Jirama zany de efa nanao a drafitra tia le drafim-panarenana plan de redressement matevitevina ihany le izy tia ity zany de drafitra fanarenana ara-teknika sy ara-bola de mitetina eo amin'ny 770 mégawatt eo ao a ny totalin'ireo le omendry ny zareo zany eran'ny Madagasikara miaraka amina 1200 mégawatt heure io zany a le batterie zay miaraka ao anatiny ao de io le drafitra io moa zany a de hatramin'ny taona 70 sy 2000 zay a no anatanterahany zareo an'io drafitra io zany amin'ny akapobeny a de efa vita somatsara zany izy io fa mitentina 5 milliards de dollars zany ny vola ilaina amin'ny fanatanterahana an'izy io zay zany no ao anatiny ty drafitra fanarenana ny Jirama ty de zareo moa zany a de ny teny tanteraka fa hoe mangarahara tanteraka ny fampiasambola ao azo jerena de manasa ny loholona zay te hijery an'izay a de ny fampiasambola ao zany a dia mangarahara tanteraka ny mahakasika le taxe sy surtaxe iny zany a le taxe surtaxe zany a nirindrena any amin'ny commune de misy kajy atao moa zany amin'izy io zany hoe ny commune raha toa ka mandoa an'le hofanjiro moa zany any amin'ny Jirama de amin'iny akany an'le taxe slay a surtaxe de le kajy atao zany raha ohatra ka ny vola nalohan'ny commune no mihoatra an'le taxe sy mihoatra zany a satria misy calcul atao eo de raha mihoatra le izy de am'izay fotoan'izay averina any amin'ny commune le vola mihoatra le surtaxe sy le taxe de io a matetika de anaovany zareo an'lay éclairage public na le extension zay nresantsika teo raha ohatra kosa ka latsaka le vola lohan'ny commune zany a de mazava ho azy zany fa tsy omena azy ilay taxe sy surtaxe ohatr'izay zany no fandehan'izy io amin'ny ankapobeny de tsy haiko moa raha ohatra ka nahavaly ny loholona zay nametraka fanontaniana tamin'iny zany a ny zay ngamba ny everina hoe fa valim-panontaniana avy taty amin'ny ankapobeny eny tompoko makasitraka
le fanontaniana hoe ahoana ny fanitarana l'extension satria nisy fangatahana natao monsieur Léger tamin'ny les communes urbaines Tantalaha tamin'ny le 7 octobre 2024 fangatahana l'izy l'extension nisy valiny mbola tsisy valiny zany hatreto zay no tadiavina io nesafatoko iny moa zany a satria le izy fangatahana dia eo indrindra no niteneny ny ekipanjirama hoe misokatra tanteraka ny varavarana ho atsika amin'ny fanazavana an'ireo le pitsopitsony rehetra izay ilaina amin'io extension io zany dia manasa anareo mihitsy izy zany a mba ho tonga any an-tany an'izay hoe inavy moa zany ilainay ao anatin'ilay fanotarana. Andriamatoa RG anao ny fitenenana. Mamerina ny fankasitrana sy fankatelemana amin'ny fanomezam-pitenenana Andriamatoa Filoha satria moa Andriamatoa Filoha ararotina ihany ny vanim-potoana sahala amin'izao eny fa na efa nilaza aza ny tenanay fa tsy ho vitantsika eto daholo raha ny resaka fampandrosoana sy ny olana maro samihafa mitranga any ambanivohitra any dia efa mampiomana sady ny tenanay monsieur Lesé mety tsy ho voavalinao fa raha sitraka ao dia tsy maninona na valiana amina taratasy aza misy projet atao hoe hier io projet hier io any amin'ny distrikany Fandrina ny tenako zao dia niaraka tamin'ny ministra Mialatsiny mitony nanarana solo tamin'izany vanim-potoana zany mahakasika an'io projet io izay raha ny eritreretana azy dia tokony efa hiasa amin'izao vanim-potoana iresantsika izao izay afaka manome jiro commune 5 ao amin'ny distrikany Fandrina raha tsy ilaza fotsiny tsika ny commune Sandrada, commune Miarina Varatra, commune Tsarazaza, ny commune Mito. Tamin'izany vanim-potoana zany dia efa nilaza ny tompon'io projet io fa efa tonga ao aby ny fitaovana manontolo ary ny zavatra nisy tamin'izany vanim-potoana zany ara dia hoe mangataka détaxation amin'ireo fitaovana ampiasaina hanatanterahana any fampidirana jiro amin'ireo faritra ireo fa efa ao ireo fitaovan'ireo mangataka fanazavana raha azo atao aiza ho aiza ilay projet amin'izao vanim-potoana izao. Makasitraka mankatelina anao monsieur Lesé na tsy voavaly eto raha tsy maninona fa manantena valiny amin'ny fotoana manaraka sotra betsaka to mbola misy loolona ndray fitenenana ve raha tsy misy loolona ndray fitenenana sony dia averiko any aminao ny fitenenana Andriamatoa SG sotra Andriamatoa Filoha nanome fitenenana raha ny mahakasika ny hotetika azy io tokoa Andriamatoa olona zany a dia maromaro ny tokony ho fantatra ao anatin'ilay izy zahay zany te hanome fahafahampo anareo a dia ho valinay antaratasy ny mahakasika ny hotetika azy io a amin'izay mba tsy hisy tomika le zavatra rehetra ao anatiny dia ho alefanay io a any aminareo zany hoe ty ny valin'ilay mahakasika n'ilay tetikasa zay commune 5 no misitraka an'ilay famasiana jiro herinaratra ao amin'ny faritra Moronmani. Sotra indrindra eny ary tompoko dia makasitraka mankatelona anareo tamin'ny fametrahana fanontaniana tamin'ny ministera ny angovo sy akoranafo zay dia mbola mamerina ihany a ny fahasahina zay noraisin'ny ekipan'ny ministera zany a mba ho famahana an'ity olana goavana zay tsy azo ditsita satria ary tsy azo tsinotsiniavina ihany koa satria tiany anisany fototra izay nampiala ny mpitantana ny mpitondra ny Madagasikara teo aloha dia mino zay fa rehefa miara-miasa isika rehetra dia ho tafavoaka soamatsara ny famahana nyty olana lehibe zay manjo ny firenetsika ity. Mankasitraka mankatelona toko lasy toko vavy atsaina isany sotra indrindra tompoko.
misaotranao andriamatoa secrétaire général sao dia mbola misy lo olona ndray fitenena tsy misy sony lefaso ary mbola tsy nandalo oui anao azafady monsieur le président mbola tsy nandalo teto ministre ny enseignement supérieur sy ny industrie sy ny fambolena tokony mbola misy zavatra avaly a ny rano koa nisy fanontaniana napetraka teo a mbola tsy namaly koa ny ministre andano ny ministre ny enseignement supérieur anao dia ny industrie dia dia ministre ny rano mbola tsy namaly le fanontaniana teo aloha misy ministra sasasasany zany araka zany voalaza zany sy mbola namaly ny fanontaniana napetraka ny sénateur asao ny ministre ny enseignement supérieur raha ozy dia angatana andro soty nanao ny fitenenana andriamatoa minisy sora andriamatoa filoha miarabantsika membre ny bureau maritra ny antemera miarabantsika loolona rehetrarehetra ary miarabantsika ministra namana koa nisy fanamariana anankiroa moa mikasika ny enseignement supérieur teo a tonga dia mba raisiko a raha ohatra ka amenareo alalana alohan'ny ametrahanareo fanontaniana voalohany amin'izany a ny fanontaniana napetraky ny filohan'ny antenimeran-doolona mikasika ny partenariat amin'ny université Cambridge précisément moa ny teneny teo amin'ny 8 décembre à 14 heures dia misy visioconférence iarahana amin'ny université maromaro any Angleterre zany a iarahana amin'ny faculté EGS iny Akatso sy ny université maromaro any Angleterre mikasika ny resaka partenariat io faharoa manarak'izay a mikasika le hoe fampiarana ny voka-pikaroana ampiasana ny amahana ny olany jirama tsy ny olany jirama rery a no azo ampiasana voka-pikaroana ao ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansy fa be dia be ireo voka-pikaroana izay azo ampiasana amin'ny fampandrosoana Madagasikara mihitsy ary izay ny antom-pisian'ny centre national maromaro eto amintsika eto raha ka ohatra kaiky amin'izany a dia nisy voka-pikaroana nataony FOFIFA zao tamin'ny herinandro a namoaka masom-boly vaovao misy voka-pikaroana nataony FOFIFA ihany koa mikasika ny masom-boly ihany koa izy io a amin'ny vary izay mety ambolena manerana ny nosy zay ngamba ny azoko tenenina makasika an'izay a raha misy fanontaniana mahakasika ny ministère-ny enseignement supérieur tompoko mbola misy sénateur anankiray manangatanana ry sénateur Seramila menanao ny fitenena misotranao andriamatoa filoha nanome ny fivolana miarabanao andriamatoa ministre misy fanontaniana koa ny tiako apetraka oaiza tompoko ny réhabilitation ny trano fininan'ireo mpianatra eny amin'ny université ny Atsiranana misy université namboarina reny any Fatrosava dia oaiza koa ny fananganana ireo dortoir ao amin'ny université ny Antala makasitraka tompoko raha ekena ao andriamatoa ministre mbola misy sénateur anankiray manangatanana ry dia avy eo valianao miaraka le fanontaniana rehefa avy eo sénateur Bevavy anao ny fitenena saotra andriamatoa filoha saika mba tiaon'ny tany tompoko andriamatoa ministre ny mahakasika an'ireo vacataire mpampianatra vacataire eto Madagasikara satria 80% ny
mpampianatra mampiodina ny université tsika amin'izao fotoagna zao a dia vacataire daholo a ireo vacataire reo efa tsy nandray vola tsy nandray tambiny asany zany a efa 5 taona zay ary amin'izao fotoana zao a ataontsika hoe kely de kely ihany koa zany ny fanantenana ahafahany ahazo an'le recrutement somary miegna zany a de na ny maha-olombelona fotsiny ara raha mieritreritra an'izay situation zay a ohatrany mba somary mafy ihany ka ohatrany mba tia agnontany amin'ny monsieur le ministre hoe inona ny zavatra tokony mba ho atao mahakasika an'le izy zany. Andriamatoa Richard Victor Seb Maleo, anao ny fitenenana. Misaotra manome fitenenana monsieur le président, miarabanao sy misaotra anao monsieur le ministre. Misy le mpandinika raha izay zany milaza hoe raha tianao androso izy ny firenenao dia ampianaro ny tanoranao. Nadika teny gasy moa zany le réflexion nataony. Ka ataoko ngamba fa anisan'ny loharan'ny fampandrosoana dia ny université. Ary tsika zany mahita fa matetika ny firenena anankiray a dia tsaraina amin'ny lentan'ny université zay misy ao aminy. Ohatra hoe Sorbonne, Yale, Massachusetts, etc. Ka ny eto amintsika aloha zaho koa dia afaka milaza fa tsy ambanin'izay Madagasikara satria nahatra amin'zahay mbola teny Akatso doko hoe 70 taona lasa zany ka hatramin'izao a dia ny tanora mivoaka avy eo dia mbola ikuizana mihitsy eran'izao tontolo zao hoe mahay ny zanaky malagasy. Ka io moa zany a rehefa ianao tsy mandroso dia mihemitra fa ny stationnaire tsy dia misy loatra amin'ny zavatra rehetra eto ambony tany zay. Ka zahay aloha dia mahita hatramin'izay zay tompon'andraikitra ny fandimby amin'io toerana tompon'andraikitra voalohany amin'ny université io a dia tena hita mihitsy fa nanao ny ezaka satria io ao koa manko tena mafampana koa io département anankiray io tsy dia lavidavitra loatra ny angovo sy ny akoranafo koa eo fa matetika eo ny misy ny fihetsiketsehana sy ny fitakina matetika na eo mpianatra zay na eo mpampianatra. Mpianatra ohatra moa zao izy moa fa natsidiky ny namana honorable Seramila teo hoe ny trano efitrano hisy azy, eo koa ny resaka ny vatsim-pianarana, dia eo koa am'le hoe ahoana zahay rehefa miala vety aiza no hiasanay am'le débouché zany amin'ny eo mitsenan'ny asa. Ka anahy zany monsieur le ministre ny zavatra niainana koa moa zany hatramin'izay a no mila hoe ialohana hoe ny mitantana moa ozy le fomba fiteny ray zay koa rehefa mitantana ianao dia mila mahay mialoha lalana. Ka efa ao anatin'ny politika na programan'ny ministère ve a am'izao ny hisian'izay hoe satria fatatsika zao hoe zao a ny isan'ny mpianatra miditra eny a dia afaka zao taona zany a zao ny mpianatra miditra eo amin'ny tsenan'ny asa dia ahoana zany a mazava ho azy moa zany fa hoe ny ministère rery tsy havovahan' zany satria
maro lay ministère le secteur voakasika zany ataotsika zao hoe ny resaka asa fotsiny zao de hoe le mpianatra zao rehefa hivoaka fianarana igny tsy maintsy mila manao hoe fizaran'asa na stage de zany zany a mila protocole d'accord atao agny am'ireo orinasa na regny partenaire technique et financier sahala am'ireny organisation onusienne reny zany a hoe ny PNUD ny UNICEF sy ny rehetrarehetra mba hoe hisian'ilay fahazaran'asa sady koa hanamora ny fidiran'le tanora eo amin'ny sehatry ny asa satria anisany mahatonga ny tanora zany enana indrainy zay manampahaizana diplômé alohany hivoahany amin'ny ahavitan'ny fianarany zany izy a efa miahiahy sahady hoe afaka 2 taona moa tsika zao zalahy afaka 2 taona de hoaiza na mahavita ny fianarana ka mba hoe ialana hampihenanan'le stressn'zay zany sy koa hampisy ny fitonian-tsaina ao aminy a de tokony hisy a ilay protocole d'accord eo amin'ny université isaky ny faritra ohatra fotsiny zao a tao Tsoliara zao tamin'ny taona il y a 2 ans passé zay a de fa nisy ny fifanarahana eo amin'ny université ny Toliara sy ny orinasa anankiray a izay a manao asa fitandrahana ao Tsoliara zany de zavatra zay zany araky ny eritreritiko tokony ho généralisena ary iarahana am'le ministère de tutelle zay concerné ohatra zao hoe ministère ny industrie ministère ny pêche ohatra satria misy an'ireny orinasa opérateur manao amin'ny asany pêche regny a ny ao amin'ny agro-industrie zany hoe ministère ny agriculture salam'zany de mba am'izay fotoana de mifafa hoe fa misy io moako tsy de hoe afaky hiabsorbe an'igny daholo le izy fa zany hoe mba mihena zany am'izay a le isan'ny diplômé chômeur zay a ataoko fa olana tena sarobahana isaky ny misy ny isaky mitombo zany le masse critique eo amin'ny tsenan'ny marché du travail zay zany mihay mba sosokevitra monsieur le ministre de misaotra ny haino ary manatena koa ny variny mahafapo raha tsisy andray fitenenana sony zany de averiko any aminao ny fitenenana Andriamatoa ministra sora Andriamatoa filoha misy teboka anakefatra moa ny voalaza teo a de valiko tsirairay avy izy ireo voalohany a réhabilitation any Diego marina tokoa zany satria nisy an'le olana ngezabe tany amin'ny université ny Diego a za manokana moa tonga tany araka tamin'ny ministre anabavy ministre ny santé tamin'iny fotoana iny a nisy trano may a rehetra de fa isorana sahady ny ministre ny intérieur satria zay moa le fiarametan'ny gouvernement satria ny ministre ny intérieur nanome trano lay avy amin'ny BNCRC hipetrahan'ireo mpianatra misy eo amin'ny 100 eo a mahay trano io tsy ny mpianatra rery ihany nefa no tratran'izay zavatra zay fa misy koa mpampianatra le voaroka mipetraka amin'le trano na tonga le disadisa io zany de misy koa PAT ny réhabilitation a misy trano voamboarina any a ary raha tsisy ny sampona ozy izy angambany a de tokony mitoy ny fanamboarana an'ireo trano ireo a satria efa nanao demande d'engagement tamin'ny conseil tamin'ny androaza conseil de gouvernement de raha pitsy moa zany io a mivoaka amin'ny conseil des ministres mikasika an'io réhabilitation io tsy de gorery a fa ao anatiny koa le dortoir any Antala le valy le fanontaniana faharoa zany zay mikasika l'université any Sava misy ray aman-dreny avany moa zany a nefa nangataka hoe efa vita tanteraka le université any Sava fa miandro fitokanana fotsiny le fitokanana io a de ry zareo any mandamina azy hoe amin'izao no mapety anazy a ka rehefa tonga izay fotoana izay a de asana manokana ianao Andriamatoa olona hitokana le izy miaraka any sika
mikasika ny question vacataire mariako lohany a fa geleny gouvernement tateo aloha ny resaka recrutement amin'ny ministère d'enseignement supérieur ary misy taratasy manamarina an'izany a nataony ministère ny fopy sy ministre ny finance tamin'ny tapabolana no nangataka le famohanan'io 100 poste budgétaire io a ny ministre ny enseignement supérieur izay efa mety efa hitanareo eny amin'ny vaovao sy ny rehetrarehetra eny hoe sokatra le 100 poste budgétaire zany a ho an'ny enseignement supérieur ny fangatahana hiditra mpampianatra ao amin'ny enseignement supérieur amintsika amin'teny zao dia eo amin'ny 4,000 eo ny filan'ny enseignement supérieur amin'ny mpampianatra dia eo amin'ny 503 eo ny recrutentsika zany amin'ity zay loi de finance 2025 zany hoe ny votena tamin'ny 2024 zany eo dia 100 poste budgétaire fotsiny zany hoe mbola mitady 3400 poste budgétaire zany tsika io moa zany a tsy mifangatahana natao amin'ny enseignement supérieur fa ny finance sy ny toebola eo amin'ny firenena no ahafahana mamohan'io poste budgétaire io a zay iarahantsika malala ny ao anatin'le 100 poste budgétaire io a hitondra fanazavana kely hoe 60 amin'io enseignant chercheur ny 25 PAT ary ny 15 chercheur enseignant amin'ireo vacataire zay 80% lazainy andriamatola olona teo a dia misy vacataire efa hatrany amin'ny 20 taona vacataire mbola tsy recruté hatramin'izao io moa zany tsy fantatra hoe inona ny antony fa napetraka amin'ny université rehetrarehetra zany a le hoe mandefa listana prioritaire zareo a zay farafatarany tokony tonga amin'ny 3 décembre dia par rapport amin'le listana prioritaire eo a nanaovana le recrutement le 60 enseignant chercheur zany listana priorité a mety misy paramètre roa zany ny ahafahana manao an'le izy priorité ohatra hoe olona efa ela be izy ny vacataire misy vacataire efa hatramin'ny 2010 hatramin'izao mbola tsy recruté ohatra fa koa hoe misy taranja anankiray a na sehatra anankiray ao anatin'ny université raha maka ohatra hoe ny institut Confucius amin'ny université Antananarivo zao a tsisy mpampianatra ntsony ao na ny ray ary dia mifanontany napetraka zany hoe anao recrutement ao ve sa anao recrutement any amin'ny toerakafa mila jerena koa zany zay fa anjaran'ny université no midéfinir an'le hoe izy listana priorité amin'le recrutement raha zarantsika le 60 io zany zarantsika amin'le université anankifolo efa misy a sy ny institut anaky telo dia mety samy manana efatra eo zany le izy zavatra idivana amin'ny angatahana moa zany fa tsy hoe idivany amin'ny ministre ny finance zany a amin'ny loi de finance rectificative zay angatahana atsika fiara-miasa hoe mba ampiakarina farafakely mba 500 le poste budgétaire io zany a mba hitezongorgena le vacataire bobaka be loatra zay araka ny tena toe tena mampalahelo satria vo tamin'ny tapabolana koa zay a no nangatahana tamin'ny conseil ny hoe ipayena le deuxième tranche les vacations tamin'ny 2019 tao anatin'ny 5 taona zany a tsisy nandray vola reo olona rehetrarehetra reo tao anatin'ny 5 taona dia zany zavatra rehetrarehetra zany a mbola asa be miandry ny ministère ny enseignement supérieur misy moa sasany mametsina lizy io fa maninona zao voamena dia ny olona rehetrarehetra koa nefa mahafantatra fa voaray volana zay ny gouvernement tany asa dia miezaka manao zay tandrifiny azy mikasika le politika ny ministère ny enseignement supérieur nataony olona jeby teo a amin'ny maha refondation le zany a dia miezaka ny ministère ny enseignement supérieur ametraka ny atao hoe excellence universitaire io zany a dia zahana hoe atao concours daholo zany a zay azo atao concours rehetrarehetra any amin'ny université satria anisany mampiakatra ny laharan'ny université manerana an'izao tontolo izao izany zavatra zany anisany mampiakatra ny laharan'ny université koa ny resaka recherche fa tsy ny fampianarana ihany akory anisany mampiakatra ny rang université ny resaka brevet ary reny prix azony pikaroka ny mpampianatra pikaroka sy pikaroka mpampianatra hitatsika reny a dia anisany mampiakatra ny rang université koa izy reny misy olana anatrehantsika efa nandritra ny fotoana maro ny resaka adéquation formation emploi
araka ny voalazanao teo a izay tena marina hoe lasa informé diplômé chômeur tsika satria tokony hoe arakaraka ny filanasa eo amin'ny orinasa no andraisantsika mpianatra ho fanina hiasa amin'le asa zany arakaraka le filanasa maka ohatra kaiky amin'izany a hoe eo amin'ny fifandraisan'ny ministre ny éducation nationale sy ny UNS ohatra izay ty amin'ny ministère de l'enseignement supérieur tokony mamoaka zany ohatra ny ministère ny éducation nationale hoe zao ny poste ilainay afaka 5 taona dia mampiditra première année misy zao isa zany a ny UNS eraka Madagasikara mba ho recruter izy afaka 5 taona ny fiaraha-miombina antoka amin'ny sehatra tsy miakina dia anisany manampy BDB amin'ny fitadiavana asa ho an'ny mpianatra ihany koa satria tsika mahafantatra fa ny secteur privé no mpanome sy mpamorona asa eo amin'ny sehatry ny asa zany hoe tokony zareo zany manao hoe zao ny zavatra tadiavinay a dia miforme olontsika amin'ireo filana arak'asa ireo saotra tompoko saotra andriamatoa ministra asa mbola misy loolona metraka fanontaniana raha tsy misy loolona metraka fanontaniana ntsony dia isaoranao andriamatoa ministra namaly ny fanontaniana teo fa iangaviana zany zao no ministra ny rano hiverina satria mbola misy sy voavaly ny fanontaniana napetraky ny sénateur sasany teo miangavanao raha matoa ministra ny rano fady izy zany tompon'le fanontaniana sy voavaly averen'andreo sao dia efa voaray andriamatoa ay efa voaray bon menanao ny fitenenina zany hoe madame ministre saotra na ame fitenenana andriamatoa folohan'ny antenimieran-doolona isika loolona dia isika membre ny gouvernement sy isika rehetra mbola tafaraka etona mikasika ny rano any amin'ny faritra varatra faritra diana faritra sava raha fitinina ilay fanontaniana ny antefa amin'ny ministera ny rano fanadiovana ary fidiovana napetraka andriamatoa questeur ny antenimieran-doolona fanontaniana zany dia ny hoe aiza ho aiza ny fampitomboana ny debian'ny rano ao Atsiranana, Nosy-Be, Anivy-Ranonoro ary Voemara. Ny faritra varatra indrindrandrindra ao Atsiranana moa dia anisany misitraka ny projet PAEP na projet d'amélioration de l'accès en eau potable. Raha misy faritra 7 no misitraka izany dia anisany manana tombony ny faritra Diana, Andriamatolo-olona ary mila faharetana kely satria ahazo fahafapo ny faritra Diana. Raha ny Atsiranana manokana no resana ny ao Atsiranana dia situation amin'izao fotoana izao ny besoin en eau dia 30 000 m3 jour. Ny production dia 18 000 m3 jour dia hitatsika zany fa misy gapina 12 000 m3 jour zany ao Atsiranana. Anankiroa ny valiteny omeko anao Andriamatolo-olona. Voalohany dia efa misy ny fanaovana ny évaluation an'ireo offre raha resaka grand travaux zany irahana amin'ny projet PAEP izay efa manomboka ny famolavolana sy fijerena amin'izay évaluation an'ireo offre zany amin'izao fotoana izao fijerena sy fanoloana ireo fitaovana simba rehetra dia efa sélectionné ny entreprise dia misy manatenitsika fa amin'ny premier trimestre 2026 dia efa ilamina zany amin'ny fanoloana ireo fitaovana rehetra ireo. Ny valiteny faharoa dia misy forage miisa 9 ho atao ao Atsiranana. Io forage miisa 9 io dia afaka mamokatra 10 000 m3 jour zany hoe efa kely dia kely sisa raha ny forage fotsiny no tafapetraka dia efa mivatateraka ny olan'ny rano
ao abdiana Atsiranana. Momba ny nosy be eo ampanaovana ihany koa famolavolana ny évaluation ny offre anolona ihany koa ireo fitaovana simba mitovy amin'ny Atsiranana ihany amin'ny resaka travaux d'urgence araka navarako teo dia misy ny fitaovana izay hosoloana ary misy fifanarahana amin'ny entreprise dia hotratra ihany koa izy io amin'ny premier semestre 2026 raha ny calendrier Andriamatoa Loholona. Mikasika ny Anivorano Nord efa vita ny asa rehetra ary horaisina ara-teknika alohan'ny faran'ity taona ity ny ao Anivorano efa vita ny ouvrage génie civil ary ihany koa ny équipement réception technique zany amin'ny volana décembre ity tompoko. Manaraka izany ny ao Voemara forage anaovana captage roa efa vita fa ny équipement ampidirana azy dia ampidiritsika amin'ny pipe 2026 tompoko. Aiza hoaiza ny familian-drano Saharenana Besokatra. Mikasika ny Besokatra indray dia ny fanavaozana fotodrafitrasa AEP protection conduite Besokatra, réhabilitation station PK7, remplacement conduite Ambodimanga ao Atsiranana dia efa lancé tamin'ny 4 octobre 2024 ny tolobidy lancement des offres zany ary ny 20 novembre teo ny famerenana izany tolotra zany na remise des offres eo ampanaovana ny évaluation ny offre isika zao Andriamatoa Loholona amin'ity volana ity no anomboka ny asa iarana amin'ny entreprise anatanteraka izany. Makasitraka indrindra raha ny faritry Diana Savalo dia efa azo tombony amin'ny resaka rano raha mandeha somatsara ny projet PAEB. Misaotra tompoko. Mbola misy olona ve ametraka fanontaniana amin'ny Ramatoa Minisitra? Misaotra anao Ramatoa Minisitra. Makasitraka tompoko. Ny fanotenana menao. Sao dia mbola misy loha olona andray fitenena. Ministra ny industrie zany angaviana mba hiakatreto. Angaviana ny loha olona izay manana fanontaniana zany amin'ny ministra ny industrie anangatana. Loha olona Seramila. Makasitraka Andriamatoa Filoha. Miarabanao Andriamatoa Ministra. Ny orinasa Secrène dia afokafoky ny Atsiranana. Aiza hoaiza tompoko ny drafitra fanarenana ny orinasa Secrène. Tokony hisy budget manokana anarenana Secrène ary tokony jerena manokana koa reny arere 14 volana tsy nandray karama ny mpiasan'ny Secrène. Torak'izay koa ny CNAPS ho an'ireo retraité izay nisotro ronono ka mba mangataka valy mafapo Andriamatoa Ministra. Makasitraka tompoko. Misaotra indrindra tompoko. Andriamatoa Président. Misaotra ny sénateur Seramila. Na izao dia menanao ny fitenena sénateur Sebo. Misaotra magnome fitenena Monsieur le Président. Miarahabanao Monsieur le Ministre sy misaotra anao amin'izao fahatongavanao eto zao. Ny industrie moa zany raha mahalala fa io no azo lazaina hoe vy mampiaina sy fanohitra lehibe ho an'ny fampandrosoana amin'ny tany reny tany nandroso rehetra regny dia ny firoboroboan'ny industrie no tena ataoko hoe nampandroso azy satria ao amin'io industrie io no isian'ilay hoe transformation na fanodinana. Ka zay fanodinana zay no manome sandrany
ambony kokoa na valeur ajoutée ny vokatra zay azo satria hafa ihany ny vidiny atao hoe produit semi fini na produit fini sy ny le tena hoe matière première no aondrana ka ny zavatra nisy moa zany a mbola ny fambolena sy ny fiompiana foana no manana taha ambony be ao amin'ny PIB tsika zany hatram'izay efa nisy moa teo zany a début de pré-industrialisation angamba am'le hoe manao reny unité de transformation regny sahala am'le hoe le fametrahana industrie chacune district le hoe projet ODOF zany le nisy teo regny fa zavatra hita kosa aloha de tena mbola ataoko hoe raha mitaha amin'ny firenena hafa mbola azo lazaina mbola ambany le taux d'industrialisation tsika eto ka ny fanontaniana petraka zany monsieur le ministre voalohany ho tohizana ve regny fametrahana unité industrielle par district regny de faharoa aiza ho aiza ny fanohizan'ireo orinasa efa misy any amin'ny ohatra fotsiny hoe ny orinasa zay mpamokatra harenakibony tany regny zao ohatra zay maro moa ny sahoany resaka momba anazy de ny fanomezana fanamorana na ny facilitation zany ny secteur industriel fahafahan'ny secteur industriel amy ankapobeny misy eto amintsika satria io moa zao misy le hoe sim gem fivipama et tout de reny zany hoe satria misy manko le hoe sakatsakana amin'ny lafiny maro ne serait-ce que ataontsika hoe amin'ny taxation sy ny rehetrarehetra sahala am'izay ka ahoana zany amin'ny ankapobeny ny programman'ny ministère ahafahana magnabe voho sy mibooster zany le hoe secteur industriel eto amintsika misaotra monsieur le président de misaotra monsieur le ministre omenany le olona mahonzo ig ny fitenenana misaotra honorable président atao a Morondava nisy unité sucrière Siranala efa ataoko hoe maty tanteraka sy mba tanteraka izy zao mbola mipetraka ao nefa ny tany be dia be zay tsy volena mipetrapotsiny zay veriko fa tokony hotrandrahana azahoana vokatra tsara io unité sucrière io dia nampiasa olona be dia be tsy latsaky ny 2 zany ny olona miasa ao rehefa campagne raha multipliena par 5 fotsiny zay ao anatin'ny fianakaviana anankiray dia tonga dia manome any amina 10 000 zany tsika personne directement fahanan'io le usine io zany afa-tsy ny emploi indirect rehefa maty ny usine no ny antony maro samihafa dia nikorosofahana zany ny fara-piainan'ny vahoaka ka rehefa mikorosofahana io zany dia mandeha ny banditisme mandeha ny zavatra tsy manjary rehetra ankehitriny zany tsy misy pôle de développement zany eo ao amin'ny faritry ny Menabe fa iny no nitarika azy tao iny nefa tsy hisy tsony dia mieritreritra zay hoe maninona moa raha atsangana andray mandeha mbola misy litige io sucrerie io fa raha manangana zavatra anankiray tsika amin'le toerana io mba tsy hisy chômeur be dia be zay lasa mialatsiny amin'ny teny ity lasa bandi fotsiny ny ankamarozany rehefa avy eo dia tsy misy ny sécurité le olona tsy hiasa tsy productif dia lasa tsy mety
dia ny zavatra tiako atao zany dia hoe maninona raha manangana usine ndray mandeha tsika de sucreria satria ny tany mbola misy eo a ny olona miasa tamin'io mbola manana traikefa mbola mandehandeha any ny ankamaroazany a ary mampilamina ny tany koa zany ny fisiny zay zavatra zay a ka maninona raha atsangana ndray mandeha ny sucreria io a dia mba azahoantsika filaminana kokoa amin'ny toerana amin'ny zona rehetra zay misy azy ihany a amin'iny faritry menabe ny satria tsy ny olona avy eo menabe ihany no namboly tao fa ny olona atrany amin'ny avy any androy raha tonga tao satria manapaka fary ny olona avy any amin'ny faritry ny Tananarivo Fianaratsoa Antsirabe be dia be zany hatrany avaratra any misy tonga any satria mifandray tamin'ny sucrerie tany avaratra tany ny sucrerie Tomorodava everiko fa zava-dehibe nampilamina ny tany koa zany zay ka ny mahatonga miresaka mikasika an'io mba tokony ananganany reny mandeha aniny zavatra iny a mba hampilamina ny tany sy ny toerana zay misy azy ihany. Misaotra monsieur le ministre. J'ai sénateur Mahonja. Sénateur Seramine. Azafady monsieur le ministre, tsy fantatro na aminao no tokony ametrako fanontaniana resaka sovanio sa amin'ny ministre ny fambolena. Makasitraka tompoko. Vida. Lo zomba. Io volo a bancheba. Ambony eo volo da famety. Sy maninana avy ety ambony. Sotsara. C'est le ministre mameno an'ilay voalazako teo aloha nisy zavatra nasangana tamin'ny fotoanan'ny deuxième république société d'état moa ny anarany tamin'izany anisan'izany ny kafema nisy ray tany andrefana tany ambazangamo dia nisy anankiray tao Manakara zany faritra zany ny tena misy kafe indrindra eto Madagasikara ny faritra roa zany Sambrano zany dia ineste manontolo iny le trano mbola ao misy milaza raha fa mbola ao ny machine ka ny zavatra neritreretina natao tamin'izay dia atao réfaction kafe zay izy vao alefa fa sy alefa brut araky ny voalaza teo mba isy valeur ajoutée ambonimbony raha mandeha amin'iny faritra sy mosany iny ianao andre matoa minisitra raha ohatra ka heverinao fa tokony araka anysika dia mba mijery ny zavatra ao anatin'ny usine sy miodina sony io sao dia mba mbola misy azo amelomana an'izany zavatra zany fa infrastructure nandaliny fanjakana vola zany fa le trano dia mbola mizoro ao fa ny ao anatiny to mbola misy machine hono ka lazaina ihany zay zavatra zay hoe satria hiditra mifanavozana asika zao efa azo toizana zany le zavatra nisy teo aloha raha ohatra ka hita fa mahasoana iny faritra iny saotra toko zay ihany tiako tenena. Raha tsy misy andray fitenenana tsony zany dia ale averina any aminao ny fitenenana andre matoa minisitra. Misaotra indrindra monsieur le président ny Sénat, misaotra tsika rehetrarehetra nametraka fanontaniana Andriamatolo olona isany. Fifaliana lehibe ho anay ny afaka mifampidinidinika aminareo eto androany a dia ho izahanay ny hanomezana fahalazavana arak'izay fanontaniana napetratsika teo. Fanontaniana voalohany napetratsika zany monsieur le sénateur momba ny secrène vao niresahanay mihitsy izy io androany tamin'ny conseil de gouvernement momba ny secrène marina misy le lazainao hoe misy vola natokana afahana hanao an'le relance en secrène tamin'ny 2023 izy io nefa nanomboka ny inscrivena dia natsofoka foana tao anatin'ny ordre du jour ny conseil de gouvernement sy conseil des ministres hatramin'izay fa tsy nety nandeha dia androany izy io nandeha dia niteraka débat eo anivon'ny gouvernement tokoatran'izy io satria zao isika zany zao anatin'le fanarenana dia mijery fotony hoe inona marina moa zany ny tena olana mahatonga an'le orinasa tsy mandeha dia rehefa tena nijerena daholo zany ny olana fototra tsy mampandeha ny orinasa maro ataontsika taloha hoe société d'état nefa amin'izao fotoana izy zany efa lasa société anonyme amin'ny akapobeany a
dia olana ara-pitantanana. Le olana ara-pitantanana io dia misy fiantraikany amin'ny ara-bola, misy fiantraikany amin'ny ara-pitaovana, ary indrindraindrindra koa nisy fiantraikany amin'ny sehatra ara-barotra, satria noho ny tsy fisim-bola ahafahany mihodina dia tsy afaka koa izy nitrandraka tsena ahafahana mivarotra, ary noho ny tsy nisy koa ny tsena dia sahirana izy manao ny investissement anatsara n'le outil industriel, dia lasa manao cercle vicieux foana zany le resaka ateraky le tsy fahasarotan'le fitantanana zany. Dia noho ny nandinika zany ny gouvernement hoe afaka atao tsara ny fifanampiana fa aloha diovina ny tokotany. Inona moa zany tokony atao amin'le fandiovana dia hoe andao aloha tsika amin'ireo société anonyme izay ananantsika tutelle ireo amboarina aloha ny gestion ahafahana manamboatra an'izay dia tsy maintsy tsika manao an'le audit aloha. Inona moa dia zavatra mitranga ao anivon'ny orinasa isan-karazany ireo, satria marina mihitsy misy olana amin'ny CNAPS, indrindraindrindra misy olana amin'ny karama amin'ny piasa, misy efa 3 taona tsy voalony karama amin'ny piasa nefa mbola eo foana le orinasa. Misy olana amin'ny fournisseur, be da be mihitsy zany le zavatra tsy voaloha. Dia ny tapaka tamin'ny dinidinika amin'ny fanaovanay teo anivon'ny gouvernement zany androany dia hoe rehefa efa anatin'ny plan le izy dia ireo orinasa rehetrarehetra nanantsika andraikitra eo anivon'ny industrie dia ho ataontsika ny auditiny mba ahafahana mijery marina inona moa ny zavatra tena mitranga, na audit financier na audit organisationnel, ary iarahantsika amin'ny IGE sy ny Cour des comptes le izy. Rehefa madio amin'izay fantatra tsara ny zavatra tena mitranga eo ametraka ny olona amin'izay tsika mifandraika amin'le profil le orinasa. Ao aorianan'izay dia isy plan de relance ho angatahantsika amin'ireo olona tsirairay ireo, ka efa niteny fanomezana tamin'ny Premier Ministre zany hoe ho entitra isika hisy ny rigueur ao anatin'le fametrahana le plan de relance, satria rehefa tena fantatsika tsara fa ireo orinasa ireo raha tsy teny fotsiny fa tsy fekrenina dia orinasa farak'izay sangany teto amin'ny Océan Indien tamin'ny fotoan'androny izy manana eau profonde anisan'ny lavitra indrindra raha ampitahaina amin'ny any amin'ny nosy rahavavy izy tena manana ataontsika entre raha amin'ny teny frantsay le outil industriel anisan'ny tsara. Fa amin'izao fotoana moa zany efa ny antitra le izy dia be da be zany ny investissement tokony mbola atao. Dia izay plan de relance zay no angatahana amin'ireo olona ho apetratsika ireo ary io plan de relance io zany fanjakana rehefa mazava tsara hoe miainga aviezitsika dia andeha ho aiza dia eo tsika anivon'ny fanjakana vao afaka mieritreritra ny ampindram-bola amin'le orinasa. Izy io zany ireo orinasa ireo tsy société d'état tsony fa amin'ny ankapobeny efa société commerciale. Dikan'izay ny afaka izy mihindram-bola ary indrindraindrindra ho takiana aminy ny famerenam-bola. Zay zany dia rigueur ho apetratsika. Marina tokotra fa ao anatin'ny actionnariat-ndreo société ireo misy parany état. Ny fanjakana zany afaka foana izy mitondra ny apportny fa amin'ny ankapobeny maha orinasa ara-barotra azy dia zay resaka findramam-bola sy famerenam-bola zay no hitondrantsika anazy atsoatsy. Zay momba ny secret tompoko fa asa monsieur le sénateur raha ohatra hoe name fahafapoanao tamin'le valiteny tompoko. Sotra betsaka tompoko. Zafaty fotsiny monsieur le ministre amin'le famboarana karama fotsiny hoe ahoana no naovantsika azy eny tompoko. Raha ny dinidiniky nataonay androany zany ny fanapahan-kevitra dia hoe andao isika ho jerena ny plan social amin'ity 3 volana manaraka ity. Ho alainay any amin'ny tompon'andraikitra zany hoe manahoana inona ny karama tsy voaloha amin'le 3 volana manaraka ireo ahoana plan de trésorerie dia ahoana ny fanampiana ho dinihina akaiky zany amin'izay monsieur le sénateur.
eny tompoko. Ndray matoa ministra, asa mbola misy olona metraka fanontaniana amin'ny ministra ny indostria. Mbola misy fanontaniana hafa tompoko teo mbola napetraky ny namana tompoko eny tompoko. Abo. Mbola anao ihany ny fitenenana zany. Eny tompoko nisy fanontaniana teo a momba n'le hoe industria inona tsara moa zany ny fandehan'ny ODOF ho tohizantsika ve izy io sa ahoana ny eritreritrintsika ato amin'ny industrie. Dia tena marina tokotra fa ny fampandrosoana dia miainga amin'le famokarana an'le valeur ajoutée dia ny ODOF zany dia tena ny eritreretina mihitsy hoe ao anaty renana indray ny komity. nanana problème na fond de roulement zany le izy a sy problème de gestion dia ndraindray koa ny machine rehefa tonga any a raha ohatra ka misy hoe fahasimbana dia sarotra ho an'le olona mahita piesy dia izany zavatra rehetra izany tambatra zany a na tonga an'le 7 isan-taton'le machine ODOF manana olana etsy andaniny kosa nefa ny atsasany afaka ataontsika hoe ny atsasan'ny latsaka kely a performant zany hoe misy machine 2 zany amin'izao fotoana mandeha tsara. Reo machine mandeha tsara reo a amin'ny akapobeany a mampiasa olona 9 ka hatramin'ny 20 rehefa ny isaina le isan'le olona miasa aminy a eo amin'ny 400 emploi zany créetsika zany zao amin'le ODOF mandeha. Reo machine ODOF mandeha reo a miteraka eo an'elanelany 120 à 130 millions d'ariary isa-taona. Zany efa miteraka revenu zany le izy any amin'le olona mampiasa azy. Dia misy zany a mesure d'accompagnement nyraisinay mbola afaka zany tsika ny importer machine raha ohatra ka atao anatin'le programme atsika au niveau fanjakana mbola nisy prévision hoe importer machine fa fanapahan-kevitra nyraisinay zany aloha teto a dia hoe alao aloha le orinasa tsy mandeha no ataontsika zay andehanana zany hoe 7 zany amin'ny 2026. Ny antony dia satria ireo olona ireo a mety be da be fa sahiranana mahazo azy fa mila ampina izy, mila coachena izy a raha misy zavatra ifanomezan-tanana dia alao izy omena tanana. Dia le fanomezana machine vaovao zany aloha natsahatra fa zay mandeha toanana, zay tsy mandeha ho ampitsika. Zay zany tena mahasoatsika amin'ny taona manaraka io. Dia se focaliser amin'le opérationnalisation
misy mesure d'accompagnement anankidimy zany a ny eritreretitsika ny voan'ny MIDSP ho raisina. Ny voalohany zany tsy efa nilazaiko anareo zay nanao diagnostic tsika teo dia fantatra mazava zany hoe iza manao inona aiza inona ny olana zay zany efa vita. Dia avy eo a misy zany a ohatrany hoe arrêté ministériel interministériel tokony avoakatsika hitantanana ny ODOF io. Ny antony dia izao ny mila tsika moa zany ny fenitra iesana zany ao anatin'ny ministera dia zavatra anankitelo: ny mangarahara, ny tsy fisian'ny kolikoly a zéro corruption, dia ny dialogue public privé. Ireo zany no mitantana ny lalanay isan'andro, lalantsika isan'andro anatin'ny ministera. Ao anatin'izay fametrahana mangarahara zay a dia le arrêté interministériel io a zavatra anankiroa no tia napetraka ao. Ny voalohany a dia fametrahana mangarahara amin'le critère d'éligibilité an'le olona afaka mandray an'le machine, satria indraindray misy olona maka an'le machine nefa mety hoe tsy manana an'le traikefa na le fahaizana hitondra an'le izy dia simba fotsiny le machine. Dia ao anatin'izay koa jerena hoe le olona ampiodina an'le milina ve a manana ny toe-bola afaka manodina azy, satria raha misy ny akora, misy ny milina, misy ny fahaiza-manao fa tsisy ny vola, sarotra ny ampiodina an'io. Dia manana capacité technique koa ve le olona io. Zay zany anisan'ny sivana ahafahantsika mijery an'le fanomezana an'le machine ao arinao, fa itsika zany efa mijery an'le ao arina fa tsy hoe ny 2026 fotsiny. Dia fepetra anankiray noraisina koa tao anatin'ny horaisitsika ao anatin'le fametrahana an'le arrêté interministériel dia fametrahana an'le décision fanomezana an'le machine. Tsy ny ministra intsony no manome andreo machine ndreo a amin'ny hitany fa mapety sy mety hoe hitiavany azy, fa isy komity apetraka. Ministra mety ao ihany a, fa misy komity teknika sy komity mpitantanana ho apetratsika ahafahana manome an'le machine ODOF. Zay zany no réforme refondation ataotsika ao anatin'io révision na arrêté interministériel io. Dia ny accompagnement efa natao koa nanomboka tamin'ny mois de novembre teo a ho faranana amin'ny farany taona ity a, dia nisy mpikirakirany ODOF, machine ODOF 520 natao formation zareo, nycoacheny zareo amin'ny resaka fitantanana sy amin'ny resaka fitantanam-bola. Dia zay formation natao zay zany formation ana 3 andro mafimafy tsara isan'olona, dia atao hatramin'ny farany ty taona ity zany le izy. Dia manomboka eo koa zany manomboka hijery amin'izay hoe arakaraky le toerana misy an'le machine sy ny environnement misy azy, ny écosystème misy azy, hoe akaiky an'le matière première ve izy sa tsy. Raha ohatra ka voanjo misy any toerana ka izy mpanao voatabia le machine ao, so dia tokony hafindra ny fanaovana voatabia. Dia zay zany mesure anankiray fadimy farany a ho apetratsika fijerena, satria fa nanana l'état des lieux dia ho afindra tsikelikely amin'izay ireo machine ndreo a andehany amin'ny toerana tokony apety azy, any amin'ny olona mapety azy, toerana mapety azy sy ny fafahana rehetrarehetra ahafahany mihodina, indrindrindrindra zany any amin'ny toerana misy herinaratra. Zay zany tompoko momba ny ODOF raha ohatra hoe lazaina amin'ny ambangivangony le izy amin'izao tompoko. Saotra tompoko. Caféma teo Andriamatoa ministre. Le Caféma Andriamatoa flou eny tompoko amin'izao zany a raha ohatra hoe fehezitsika amin'ny teny anankiray zany le resaka industrialisation sy faratsarana ny sehatra tsy miankina, dia mizara zavatra anankiroa. Ny voalohany a dia le tokotany ilolaovana, dia faharoa ny mpilalao aminy. Le tokotany ilolaovana zany a dia le hoe climat des investissements, dia le mpilalao zany le orinasa avy amin'ny sehatra tsy miankina ilalao ao anatiny.
tao anatin'izay ray volan'izay zany tsika dia nametraka an'ilay hoe climat d'investissement misy zavatra anakefatra zahantsika ho apetraka zany ahafahana mame azavana kokoa andreo sehatra tsy miakina hiasa eto Madagasikara. Efa fantatsika fa tamin'ny 2023 nametraka tsika an'le hoe loi sur le développement industriel. Izy io mbola tsy misy décret d'application dia ataontsika priorité zany fametrahana an'izay décret d'application les lois sur le développement industriel zay. Zavatra anankiray faharoa koa misy an'le hoe pacte de l'industrialisation de Madagascar efa mipetraka iny tamin'ny 2023 iny koa dia sehatra anankiray ahafahana mahafantatra hoe makaiza moa tsika industrialiser an'ity Madagascar tia izy ao nanao inona aiza ao nanao inona dia ao anatin'izay pacte zay no ahitantsika azy. Iny zany efa mipetraka ny vao napetraka vao aingana vao 20 andro angamb'izay dia le hoe Conseil national de l'industrialisation de Madagascar io ndray zany fantatsika fa io ny ametraka hoe inona ny priorité amin'ny resaka investissement industriel eto Madagascar sy anao an'le fanarahana an'le pacte. Ary zavatra farany fa tsy bitika dia manantsika efa niresahantsika foana le hoe Fonds national de développement industriel. Io Fonds national de développement industriel io zany dia tena fitaovana anankiray ahafahantsika manampy n'le orinasa madinika salatsalany sy ny lehibe satria fantatsika fa 8.9 ny orinasa eto Madagasikara dia bitika sy salatsalany avokoa. Dia UFNDU zany no ataontsika fitaovana anampy azy ireo. Ohatran'ny société anonyme no eritreretiny naovana an'izy io arabarotra mihitsy dia ampindram-bola sy afaka anao garantie. Dia raha ohatra ka zay no ataontsika hoe climat ho apetraka ahafahan'le orinasa hisehatra dia miverina amin'izay tsika amin'le café maty hoe marina tokotrany zavatra araky ny teny monsieur le sénateur teo hoe ny fanometrahana an'le famokarana an'le valeur ajoutée sy fanaovana production nationale sy fametrahana ny filière locale eto Madagasikara dia tena zavatra ampiroborobo kokoa ny fiarina sy indrindraindrindra ny zavatra tena tombontsoa raha ohatra tsika hoe manabevo ny filière locale indrindraindrindra anatin'ny agro-industrie dia mamesehatra ny tantsaha hiasa any amin'ny toerana misy azy. Zany hoe rehefa mazoto izy miasa ny aminy hitany hoe miditra ny vola any ampelantanany any amin'ny toerana misy azy tsy hiakatra mihitsy izy aty amin'ny an-tanan-dehibe fa aleo no mijanona any manabevoan'ny toe-kareny any ary rehefa manabevoan'ny toe-kareny efa mebevony toe-kareny dia misy orinasa madinika salatsala miforona manodidina azy eo dia lasa mivelatra le sehatra économique any ambanivohitra. Dia raha miditra amin'le caféma zany tsika dia raha ohatra ka mana plan de relance ny caféma mazava tsara ka ifandiniana hoe ahoana momba azy azo mihitsy jereny eo anivon'ity hoe FNDI ity ny ahafahana manampy azy amin'ny relance ny orinasa tena sangany io tamin'ny fotoan'androny. Dia zay ngamba amin'ny akapobeany tokony no afaka lazaina momba ny resaka industrialisation. Zavatra anankiray vaovao tianay fampizarana amintsika koa misy tetsikasa zany iarahantsika miaraka amin'ny ministera ny économie sy finance. Rehefa tena nijoina ny orinasa eto Madagasikara dia manana olana lehibe amin'ny resaka compétitivité, le fahafahana mifaninana. Betsaka ny antony hoe mahatonga ny orinasantsika sahirana dia nieritreretina niaraka tamin'ny ministère en finance zany hoe ahoana ny ahafahan'ny orinasa anana productivité, ahafahan'ny secteur privé anana productivité tsaratsara kokoa. Dia ahoana koa ny ahafahan'ny orinasa sy ny sehatra tsy miankina anana compétitivité
tsaratsara kokoa noho ny amin'izao fotoana dia ho atao zany le hoe assise nationale économique pour la relance any amin'ny volana janoary any no anaovana azy. Ny tanjona dia tsotra, ho fantarina amin'io a miaraka amin'ny sehatra tsy miakina sy ny sehatra ny fanjakana hifandinika isika inona marina moa re tompoko any tena olana tsy mampandeha tsy mahakompetitif amin'ity orinasa antsika eto Madagasikara ity dia inona ary ny vahaolana iarahana mahita ary rehefa hita izay vahaolana izay a dia safitsika stratégie sy lalatsaina dia io zany a lasa ohatry ny karazany hoe résolution raisitsika miaraka ka reo résolution reo no lasa au plan de travail afahan'ny ministera tsirairay avy indrindrindrindra moa zany ministerany industrialisation sy ny secteur privé miasa anatsara n'le sehatra esan'ny orinasa eto Madagasikara dia zay zany a plan de travail ho an'ny MIDSP fa plan de travail koa ho an'ny ministera namana izay misehatra anivon'ny ekonomika sy ministera hafa koa izay misehatra manome miara-miasa amin'ny sehatra tsy miankina dia zay tompoko a tena efa niatsona ny sehatra tsy miankina efa hatramin'ny volana novembre dia amin'izao zareo efa mandinika efa ny vory efa ny famorim-betsaka mihitsy a ny GEM, ny FIFPAMA, ny JPM, ny chambre de commerce efa fatany amin'izao hoe inona ny tena olana, inona ny vahaolana dia isika ty amin'ny fanjakana koa efa eo am-piomanana zao efa manana be da be zany ny rapport efa nanaovana diagnostika dia efa manao synthèse tsika eo a dia amin'io fotoana io atambatra daholo izay rehetrarehetra izay dia izay teny rahantsika eo a nitondrantsika nyity sehatra tsy miakin'ity sy ny ekonomia amin'ny taona rehetra manaraka fa teny irana no ifanomezantsika tompoko zay nga mavaovao farany tena vaovao afaka ifanomezana koa amintsika loholona tompoko mahakasitraka dia raha misy fanontaniana dia eto foana tompoko afaka mamaly eny tompoko. Soatranao Andriamato ministra misy sénateur anankiray ao mbola manangatanana dia omenanao ny fitenena. Misaotra président mialatsiny monsieur le ministre fa tsy voavalinao le tsy novalianao le mikasika ny sucrerie Siranala. Ok. Zafady tompoko. Le sucrerie Siranala Morondava zay efa tsy mandeha ntsony amin'izao fotoana araka ny lazaiko teo zany a misy lalatsaina démarche globale ho apetratsika mihitsy amin'ny orinasa miankina amin'ny industrie dia le fanaovana le audit dia le fanaovana le plan de relance Siranala koa anatin'izay tompoko satria fatatsika fa manana patrimoine be da be Siranala efa nisy fotoana ny secrétariat d'État nikasika ny resaka souveraineté alimentaire nanana projet anao hybride atao dia tsy nitoy moa zany le izy fa zany rehetrarehetra zany afaka hojerena daholo anatin'le état des lieux dia misy ny plan de relance zany no ahafahantsika manapa-kevitra hoe andeha hoaizitsika amin'io Siranala io fa nitanjona foana zany dia ny famoronana asa zay foana zany lalatsaina andehanantsika eo anatin'ity resaka industrialisation ty tompoko. Sotra tompoko. Misy fanontaniana tsony. Soatranao Andriamato ministra mbola misy ministra sasany ao angamba mbola sy niakatra teto hitako eo ny ministra ny commerce ka raha misy fanontaniana ty siko apetraka amin'ny ministra ny commerce dia angaviana izy hiakatra eto. Makasitraka tompoko misaotra betsaka tompoko. Misy fambolena mbola hiverina eo rehefa hoe
resaky fitenenany ramatoa ministra angamba amenasika sénateur ny fitenenana raha misy fanontaniana ho atisika ho apetraka amin'ny ramatoa ministra. Sénateur Séramil. Mankasitraka Monsieur le Président. Madame Ministre du Commerce, efa hita reo ezaka efa ataonareo mikasika ny sepiarina la vanille ka manamafy ny tenako mba hijerena ny vahaolana mampiakatra ny vidiny fa misy fiantraikany betsaka izany eo amin'ny tansapo mamokatra. Zay ihany no fanontaniako Monsieur le Président. Ny sénateur rapporteur général ianao ny fitenena. Mamerina ny fakasitrana sy mifaketa telemana Andriamatoa Filoha amin'ny fanomezam-pitenenana mahakasika ny fanoranana ny vokatra letisia ramatoa ministra. Raha ny hita sy ny tsapa dia saika aho Toamasina no anoranana ny letisia miainga avy eto Madagasikara. Ny zavatra misy anefa ramatoa ministra dia saika iny ilany atsinanan'ny Madagasikara iny raha tsy hitenitsika afa-tsy hivatovavy sy fitovonany dia mba manana ihany koa ny vokatra fanondran'io. Inona no amahana ny olana Madame Ministra fa maro ny fimenomenonana sy ny fitarainana azo avy amin'ireo tantsaha-pamokatra sy ireo commune maro samihafa izay mamokatra letsia any amin'ny faritra Tsinany ny faritany Fianarantsoa. Misaotra betsaka amin'ny valiteny ramatoa ministra. Mbola misy ametraka fanontaniana amin'ny ramatoa ministra ve? Tsika lolo. Raha tsy misy dia amenanao avy hatrany fitenenana ramatoa ministra. Mankasitraka Andriamatoa Filoha nanome fitenenana, Andriamatoa Filoha ny antenimera-andoholona, ianareo mpikambanao amin'ny bureau permanent, ianareo olona rehetra etona, ianareo membre ny gouvernement tanamana sy ny teknisiana rehetrarehetra izay miaraka amintsika sy ny mpanao gazety falomerabantsika rehetra, ny tenako ministry ny varotra sy ny fanjifana. Fanontaniana roa moa zany no ny antefa tamin'ny ministera izay andraiketako dia ny voalohany mahakasika ny la vanille. Ao anatin'ny atao hoe anjara asan'ny ministera ny varotra ankoatra ny fampiroboroboana ny varotra anatiny dia ny fijerena manokana ny ireo sy ampiarina toy ny la vanille sy ny litchi. Iarahantsika manaiky fa manana ny anjara toerany ingeza dia ngeza raha ny la vanille mijerena raha eo amin'ny lafiny ara-toekarena satria raha mipetraka tsara amin'izay lanjan'izay ny la vanille dia azo lazaina hoe source na fampidiram-bola ho an'ny fanjakana. Ny zava-misy nefa dia mifanohatra amin'izay satria simba ilay sy ampiarina la vanille noho ny fisian'ny ampimamba teo amin'ny fandrindrana azy izay ary hita ihany koa fa maro ny stoka ka izay no mahatonga ny fiainan'ny bidiny izany eo amin'ny sehatra anatiny indrindraindrindra. Ka mahakasika an'izay indrindra noho ny rehefa nandray ny fitantanana ny ministera ny tenako sy eo ambany fanaraha-maso ny filohan'ny fanavaozana ny repoblika sy Andriamatoa Praiministra dia nametraka hoe inona no fanavaozana hoentina hijerena indray ty sehatry ny la vanille ity. Ka araky ny hitantsika moa zany misy ny atelier de concertation izay natao tamin'ny herinandro lasa zay nafana ny heno ireo mpisehatra rehetra teo amin'ny sehatry ny la vanille ao anatin'izany ny mpamboly ny mpanangom-bokatra sy ny mpikarakara ary ireo mpanondrana. Fotoana iray izy io zany nafahandreo mpisehatra ny fampizarany olana izay mianjady amin'ny sy ampiarina la vanille io izay tena hoe fanavaozana satria
nasany teny ireo olona ireo, nasany zara ny marary azy ireo izay tsy misy raha ny teo aloha satria misy ny atao hoe menace na koa ny fampitahorana rehefa mba maneho ny hevin'izy ireo ka tena hoe faly zany ireo mpisehatra ireo na ny zaran'ireo olana ireo. Tsy mivita ny fizarana olana nefa izay fa nanome ny vahaolana ihany koa izy ireo dia tapaka zany tao anatin'izay atelier de concertation izay fa isy comité technique interministériel izay ahitana ny ministère ny agriculture sy ny élevage, ministère ny industrie, ministère ny sécurité publique, ireo ministère rehetra izay voakasiky ny sehampiarina lavanila zany mba entina sahady mijery ny vahaolana maritra mahakasika an'ilay famirenana ny vidiny lavanila sy ny hoe ahoana ny fomba teknika entina andrindrana an'ilay stock satria raha ilay stock io no tsy voarindra tsara dia tsy ho aradrarina koa marotoerana ny vidiny lavanila. Izay zany no hoe fanapahan-kevitra andraisana dia efa ao anatin'ny fandinihana an'ireo teboka roa ireo zany ireo comité teknika amin'izao tsika amin'ny teny izao dia ho hitatsika sy ho zaraina amintsika tsy ho ela ny fanapahan-kevitra mahakasika an'izay fa tsara ny manamarina fa fanapahan-kevitra miainga tamin'ny fizarana ny etaeta sy ny vahaolana izay natao teny fotony. Ny tanjona zany dia mba hoe hiainona an'ireo mpisehatra ary tokony vahaolana mama an'izay olan'izay dia le resaky ny vidiny lavanila izay. Ankoatran'izay ihany koa ny sady ny fepetra andraisana zany nentina nametrahana an'izay fanavozan'izay raha nahitsika nisy ny fanafoanana an'ilay $4 iny zany hoe tsy noraisina ho toy ny fepetra azahoana fahazahon-dalana anondrana intsony le $4 satria niverina fa hoe ho vesatra ao anatin'izay fanondranana izay. Ny tanjona koa zany dia mba hoe amahana n'ilay sehampiarina mba hoe zay rehetra mpandrarana feno fepetra voalazany lalàna dia afaka mahazo an'izay agrément d'exportation izay satria raha ny zavatra nisy teo aloha zany dia ninina nijina ilay fahazahoana ilay agrément mba olombitsy any no afaka misitraka izany ka izay koa ny antony hoe nampitotongana n'ilay sehampiarina lavanila. Ao anatin'ny réforme na koa fanavozana andraisana zany mba ahafahan'ny rehetra sokatra sy misehatra ao anatin'izay fahazahoan-dalana anondran'izay dia nitarina ny délai na koa ny daty ahafahan'izy ireo mametraka ny dossier na natota-taratasy ahafahana mahazo an'izay agrément izay. Dia niezahana mijerena ihany koa ny critère azahoana an'izay sort d'agrément zay satria rehefa nandikina ny technicien atao anivon'ny ministère ny commerce dia nisy critère zany izay niezahana no asarotona ka nanangejana ny fahazahoana an'ilay autorisation dia tao anatin'izay nisy ny atao hoe fanalefahana kanefa kosa tsy fanalefahana manimba ny atao hoe professionnalisation fa mifanaraka foana zany hoe apetrakitsika le hoe fanalalahana fa fanalalahana mifanaraka amin'ny lalàna sy hoe mifanaraka amin'ny atao hoe professionnalisation zay foana. Dia ny fanavozana nentina ihany koa ny ara-dalana izahay tao anivon'ny ministère ny commerce miaraka tamin'ny Bianco tao anatin'ny fanaovana ny évaluation an'ireo olona zany izay nametraka ny atota-taratasinazy ary nisy ny fiara-miasa fifampizarana manuel de procédure ary nisy ny recommandation avy any amin'izy ireo zany mba hametrahana n'izay fangararana izay sy ny hoe sy hametrahana koa ny fitokisan'ireo mpandrarah rehetrarehetra satria matetika rehefa misy anivon'ny sehampiarina io dia matetika mipetraka foana hoe fisiana kolokolo sy ny fitongolana amina olona mpandrarah manokana ka zany ny réforme nentinay teto anivon'ny ministère ny commerce zany mba hametrahana an'izay fangarahana izay. Mahakasika ny litchi indray iarahantsika nahita fa vao tamin'ny herinandro lasa iny koa ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny tao-piotazana ny litchi nizotra soma tsara zany izay tao-piotazan'izay ary araky ny hitatsika zany fa faly daholo ny
mpiantsehatra rehetrarehetra tao anatin'izany indrindra ny mpamboly satria sambany hoe nisy ny concertation teo anivon'ireo mpisehatra rehetra ireo nahafahana mamaritra ny vidin'ny litchi zany ka raha tamin'ny titonty dia 2150 ariary no ny fijanana litchi eny amin'ireo mpamokatra raha toka hoe tamin'ny taona 2023 sy 2024 1500 ariary zany hoe azo lazaina hoe nisy fitombony avoroeny ka nahafahany ny mpiantsehatra rehetra tao anatin'izay. Mahakasika le hoe fanontaniana hoe ao Tomasina ihany no anondranana izay aloha zany ny zava-misy hoe ao Tomasina ihany no anondranana n'ilay litchi ary nisy mihitsy ny fitarainana zany rehefa nidina ny tenako rehefa nanokatra n'ilay taom-potazana litchi 2025-2026 iny nisy fionana tamin'ireo mpiantsehatra rehetrarehetra hoe fa maninona no kiazanareo Tomasina ny anondranana dia amin'izao fotoana izao moa zany efa manjinika ny ministeran'ny varotra miaraka amin'ny groupement rehetrarehetra ny andinihana hoe inona no paikady apetraka zany ahafahandreo faritra hafa misokatra ao anatin'izay fanondranana izay dia ny réforme nentina koa zany hoe hisy ny atelier zany ho atao ao aorianan'ity taom-potazan'ity ahafahana sady mametraka ny plan d'action rehetra entina anatsaraina ny taom-potazana manaraka. Mankasitraka tompoko. Sotra Ramatoa Ministra, mbola misy olona ve metraka fanontaniana amin'ny Ramatoa Ministra? Mankasitraka antsika rehetra dia mamerina hatrany ihany koa ny fahavononana izay eto anivon'ny ministera ny fanoloran-tanana iara-iasa ao anatin'ny atao hoe fampiroboroboana ny varotra na ny varotra anatiny izany na ny varotra ivelany dia mankasitraka antsika rehetra. Sotra Madame Ministra, misy fanontaniana ray teo mikasika ny soavonio ka maingavy zany ny ministra ny agriculture izy angamba ny tsahatandrify sara toerana amalen'izany fanontaniana zany. Ministre ny monsieur le ministre de l'agriculture anao ny fitehana. Verina aminao ny fitenenana Andriamatoa Ministra. Mankasitraka Andriamatoa Filoha Sova. Ny sovanio Andriamatoa Ministra ozy hoaiza ny drafitra fanarenantsika ny orinasa sovanio dia hatramin'izao tsika mbola tsy manana tale generaly efa elaela ihany oaiza hoaiza tompoko ny fanindrinan'izay tale generaly zay ary fataontsika moa fa midadasika tokoa ny toerana azo ambolena ny zanaboanio mananeo amin'ny 2500 hectare eo tsika ny toerana tokony mbola ambolena zanaboanio oaiza hoaiza tompoko ny fanarinana sy fambolena zay zanaboanio zay manarak'izay manahoana ny fananganana ny orinasa manodina menaka amin'ny sovanio. Mankasitraka. Sotra ny Andriamatoa Questeur, Andriamatoa rapporteur général anao ny fitenena. Mankasitraka makatelina Andriamatoa Filoha. Monsieur le ministre, anisany ministera anankiray iakina ny aimbe-pirenena io ministera tantananao eo satria diso fatatsika loatra fa mahery ny 20 isanjaton'ny malagasy dia mpamboly. Ny zavatra nahagaga dia ny rahantsika rehetra mahalala fampolo taona ny maro dia manafatra vary ity Madagasikara ity. Eto aloha dia efa hitondrana tehaka manokana ny fanovana satria tena afaka mifampiresaka tsara tsika amin'izao.
raha mahakasika an'ity olana rabary eto Madagasikara ity a diso fantatrao tsara monsieur le ministre fa manafatra antoniny maro tsika izay mamelona sy mampiroborobo ny fambolena any amin'ny toeran-kafo. Ireo malagasy 800 ireo miaina ao anaty fahasahiranana ary ny zavatra mahagaga dia ilay faritra lasa sopotro Madagasikara, izay ny sopotro Madagasikara dia lasa nitondrana varitsinjo. Zany ny zavatra nisy teto Madagasikara. Ny tena apetraka Andriamatoa Minisitra satria andro ny fanovany zao manatena, miandrandra, miangavy politika pirenena maty paika. Ela monsieur le ministre zay nahenona zay fa misy varikaroana fa mety tsara masomboly azo antoko ato aroa fa ny zavatra mitranga dia mbola manafatra vary antsika. Mety mampilaza io monsieur le ministre ho anay zay tompona ndraikitra tato amin'ity androm-panjakana ity fa naninona ianareo tsy niteny, fa naninona ianareo tsy nilaza, fa naninona ianareo tsy nikaondoha dia averiko antaonany maro ondra zay fa nitondra rehetra tany aloha zany tsy nisy nahavavahany io tany amin'ny première république angamba. Raha ny tany alohany zay fotsifotsy volo sy sola ohatranay reto mialatsiny tamin'ny fitondrana taloha nahalala tsara zany filaharambary zany ny zavatra nisy. Zany hoe ampolo taonany maro tsy na voavaha, tsy nahita vahaolana matipaika mahakasika an'io tsy fahampiambary eto Madagasikara eo satria fotoana ny fanovany zao miandrandra monsieur le ministre, miangafo monsieur le ministre, miandry ny valalabe mandry tsy ao anatin'ny ray volana ianao no hitondra magia fa mino kosa fa reo zavatra tsy nety na tsy ampy nataon'ireo fitondrana rehetra tany aloha dia hita tetikady matipaika mba tsy hanafaratsika varintsony. Makasitraka amin'ny valiteny feno fahendrena sy fitiavan-tany razana avalinao monsieur le ministre. Misaotra betsaka tompoko. Misaotra ny RG Andriamatoa Sebo Victor ianao ny fitenena. Misaotra manome fitenena monsieur le président. Tonga de mamerina ny fiarahabana monsieur le ministre na de fa narahaba teo hoe mamerina andromana ny antitra ao amin'ny tanàna ray atao hoe Mahaboboka ao amin'ny district ny Sakaraha. Izy io périmètre irrigué tena namaha nagnome vary be any Tuliara mihitsy tamin'ny fotoan'andro zao izy a manafatra vary indray any amin'ny commune izay novatsian'ny vary antony ilay tambazotra lay périmètre irrigué eo zany a de mila fanitarana sy fanarenana ny ao amin'le prise principale eo any ho any amin'olona anarivon'le bénéficiaire direct amin'le izy a ary azo atao de azo atao ny manitatra ihany zany ilay tany le surface irrigable zany mbola azo hitarana. Ary izy io monsieur le ministre efa tamin'ny andron'ny ministre
talohan'le dimbasanao am'izao efa tamin'ny andron'izay zany no efa tao amin'ny ministère ao ny dossieny de zaho moa manao suivi foana de lazainy fa hoe lazainy ao zany fa hoe efa mandeha any amin'ny tokony handehanany any nefa hatram'izao le izy a dia mbola araky ny raha mahita ka mba miangavy anao monsieur le ministre tsika moa araky tenen'ny monsieur RG teo tsy ho voavahatsika daholo ny olany fa apitaina aminao zany zay verbalement fa mbola hisy koa ny dossier ampiarahina atao fagnampiana an'izay zavatra zay toraky zay koa zany ao amin'ny commune Andranolava misy le toerana atao Marovango zay ka ny nanaovana azy Marovango tsy hoe ny olonao mahavita mifanao totondry tsy zay fa le izy zany a le rehefa mively vary regny zany de velesina am'izao amin'ny barika na amin'ny hazo de ka le izy zany le feno tanimbary le commune de sahala amy hoe tsisy asa ataon'le olona zany afa-tsy ny mively vary foana de zay natao nanaovana le anarany Marovango satria io toerana io tena toerana be tanimbary fa ny olana am'izao a satria moa le débitny rano koa moa mihena azon'le déforestation en amont-le renirano fa mila zany a anaovana an'le barrage de dérivation atao ao a de mamokatra avo efatra na 5 heny izy amin'ny ao anatin'io commune ny Andranolava io zay mba hafatra vao nilatsaka ia 10 minutes ty avy amin'ny maire-ny Mahaboboka maire-ny Andranolava nandefany zavatra zay ka zay ohatra nahataratarana anazy monsieur le ministre de misaotra ny haino misaotra na ny fitenenana monsieur le président saotranao andriamatoa Seb Maleo Richard Victor omenany many sénateur Marouz Laurent Guy fitenenana misaotra andriamatoa président honorable fanontaniana anankiroa ny anankiray aiza ho aiza le lemaka eo amin'ny amorony fleuve Mangoky izay misy plusieurs centaines d'hectares ny aménagena aiza ho aiza io fambolena io am'izao fotoana raha izay ny faharoa ny faritry niny manomboka any Morombe iny côte ouest iny zany manontolo iny a tamin'ny fotoan'androny namokatra kabaro be dia be ary tamin'izany Madagasikara ny exporté kabaro tany Angleterre. Inona ny manakana antsika amin'izao fotoana tsy averina an'izay nefa ny tany lemaka ny tany lonaka malalaka ary ankoatra ny kabaro resahako ny faritra iny andrefana iny koa zany a mamokatra pois be dia be na iresaka tsaramaso ianao na iresaka lentille ianao na iresaka be dia be zany itsika nefa miresaka sécurité alimentaire tany lonaka iny monsieur le ministre everiko faritrandrahana tsara mba azahoantsika misécuriser anresaka sakafo zay inona ny mety olana atsika resaka engrais ve fa maninona atsika tsy amokatra engrais raha manangana usine ohatra inona ny problème atsika resaka la charrue ve sa angadin'omby izay tsy haiko zay mety ilaina main d'œuvre atsika manana be dia be raha mifijeriko zany ny ministère de l'agriculture tokony tsy hanana problème mihitsy raha resaka fambolena sy famelomana sy ny ataoko hoe fanomezana sakafo ny malagasy satria ny tanitsika mbola be dia be ny zavatra azontsika ampiasaina be dia be ny main d'œuvre koa be dia be raha teo tokony tsy hanana problème atsika mikasika an'izay mialatsiny président honorable fa ny ministère zay tantana ny mikambana amin'ny élevage ka ho faditsoko ve raha makany amin'ny élevage kely vetivety ohatra
ny antony adinidiny ny élevage izay miresaka aminareo ministre ny agriculture sy élevage fa agriculture foana resahana élevage adino tokony isy promotion manokana koa zany mba jerevanareo ministère ilancé antsika ny élevage satria malalaka ny tanitsika be dia be ny zavatra azo atao mikasika ny élevage anisany mampisika anareo hanao promotion ny élevage io na izara ohatra hoe zanakana osy ohatra zanaka kisoa zanakomby tsy haiko mba anaovana promotion an'io resaka élevage io fa anisany zavatra sady mamelona sakafo io zany ho an'ny malagasy no azo tika exportena koa dia veriko fa filière anankiray tokony ho lancena koa ny resaka élevage monsieur le ministre sotra monsieur le ministre. Mbola misy sénateur ametraka fanontaniana raha sy misy sony dia averina any aminao ny fitenenana Andriamatoa ministre. Misaotra Andriamatoa filoha mamerina ny fiarapana antsika rehetra amin'izao arivo izao kasika ny soavon'io ny politika ny ministera sy ny fanjakana ankehitriny akoatran'ny hoe mijery ny fahavitatena ra-tsakafo dia mametraka rafitra ekonomika vaovao amin'ny famokarana mijery ny tsena. Ny soavan'io anisan'izay modèle izay producteur, transformateur, de commercialisation. Zay zany le modèle rafitra ekonomika tokony apetrakatsika amin'ny CAP-rina maro akoatran'ny hoe coco sy ny zavatra hafa rehetra. Dikan'izay ny soavan'io zany anisan'ny zava-dehibe satria mbola manafatra menaka tsika amin'izao. Ny tsy maintsy hojerena tsara nefany inona marina ny tena fototry ny olana sy mahatonga ny soavan'io sahirana amin'izao vanim-potoana ankehitriny izao. Raha tsy fantatra ny olana tsy afaka mitentsika hoe inona ny drafitra anarenana azy sy inona ny tetikady sy ny mesura ho raisina ao anatin'izay. Eo am-pandiniana an'izay tsika dia maka ny information rehetra ahafahana mijery akaiky an'izay soavan'io izay Andriamatoa loholona. Rehefa azo zany zay dia mametraka ny plan rehetra tsika ny ahoana no atao. Aorinan'izay koa tsy ho ela koa dia efa ho nomena ny tompona andraikitra tena tompo-toerana. Iny tompoko izay mikasika an'izay tompoko. Kasika ny vary ady lehibe hatrehan'ny malagasy io amin'ny vary io. Izay efa mataonany maro tsy navita tena ra-sakafo mihitsy tsika amin'ny vary fotsiny. Antony maro no mety mahatonga an'izay eo tsy zarizary ny etomanana napetraka amin'izay ady atao amin'ny fahavitatena ra-tsakafo izay. Eo koa ny fiovaovan'ny toetrandro, tsy fampian'ny orana, ny fahasimban'ny tontolo iainana sy ny cyclone sy ny valala sy isan-karazany isy ataona misy cyclone foana. Eo koa ny tsy fananan'ny mpamboly masomboly voafantina ahafahana manatsara ny rendement ny vary. Akoatran'izay moa tsy manana tracteur, fitaovam-pamokarana entina manitatra ny tanimboly volentsika dia rariny raha ohatra hoe tavela amin'izao sehatra izao tsika ankehitriny. Ny fanjakana ankehitriny amin'izao fanovana izao dia manao zava-dehibe ny fambolena sy ny fiompiana satria araka ny teneninao teo Andriamatoa olona 80 isan-jaton'ny mponina miaina amin'ny tontolo ambanivohitra io ary zava-dehibe ny vary ao anatin'izay. Dikan'izay manomboka izao mitodika makany amin'io seha-pambolena sy fiompiana ny fanjakana ary ametraka ny tetikady sy ny etomanana ahafahana manatsara an'izay ny andalana
antratrarana ny faninana tsikelikely ny fanafarana vary io andrimatolo olona dikan'izay ametraka tsikany atao pilote any amin'ny toerana bassin ny toeram-pambolena lehibe eto Madagasikara aloha ny alohan' azy Ambatondrazaka, Marovoay, Bamangoka, Bealalana sy ny hafa rehetra atao lahara-pahamehana alohany ny mampandeha tsara ny lakan-drano anamboarana ny barrage ametrahana ny etomanana rehetra ny masomboly sy ny zezika sy izay ilaina rehetra ahafahana manenjika ny famokarana farak'izay ambony any amin'ireo toeram-pamokarana efa lehibe ireo ankoatran'izay efa nilazaiko tany am-piandohana hoe anao décentralisation ny budget tsika any amin'ny isa-paritra rehetrarehetra ny navaratra moa zany tsy misy projet de programme loatra fa tsy maintsy ny pipa zany ny miasa any fa arakarak'izay zany sina équilibre amin'le fizarana le budget mba ahafahan'ny taleha-paritra isa-tsokajiny miasa mikojakojan'ireny tohadran'ireny manome semence engrais sy ny fitaovam-pamokarana mécanisation rehetra mety ilaina mba ahafahana manatsara an'izay vokatra izay sy ny manitatra ny toeram-pambolena ambolena ahafahana mahazo vokatra mihoatra kokoa no ny teo aloha tompoko zay zany le tetikasa ankoatran'izay ny ministera hafa rehetra ny travaux publics ny environnement sy ny sécurisation foncière na aménagement de territoire dia hiara-iasa amin'ny ministera amin'ny fambolena sy ny fiompiana daholo amin'izay tandrify azy avy amin'izay tsy tratra ao aminatin'ny toeti-bolan'ny ministera ny fambolena sy ny fiompiana mba mandray anjara daholo ny ministera hafa rehetra transversal afaka manampy natratrarina an'izay fahafitatena ara-tsakafo zay tompoko no azo saraina mikasika an'izay dia barrage teo efa nilazaiko hoe be dia be ny barrage tokony amboarina eto Madagasikara na tsaraina no ny teti-bolatra amin'izay nefany tsisy nanaovana an'ireny satria tsy tonga any amin'ny fotony ny vola ampiasaina dia zao zany tsika miezaka an'izay anao décentralisation budgétaire zay ahafahany mba taleha-paritra isa-tsokajiny manomboka ny fanatsarana an'ireny barrage ireny ahafahana manitatra ny toeram-pambolena voatondraka ampitombona ny vokatra tompoko kasika ny fiompiana amin'ny ty volana desambra tia amin'ity herinandro miditra manaraka tia misy validation ny programme national ny élevage ao anatin'izay zany no tetikady rehetra apetraka hoentina ampiroboroboana ny sehitry ny fiompiana tompoko dia zay tetikady zay no ampiaritsika zany ao anatin'ny 5 taona ahafahana mampitombo ny cheptel atsika amin'ny lafiny rehetra sy miainy ara-pahasalamana sy mijery ny mety hoe fanatsarana ny rasy arakarak'izay ilaitsika anatratrarana ny fahalovavatena ara-tsakafo eto toerana sy ahafahana manondrana ny ivelana izay tsena efa malalaka be moa zany efa misokatra amin'izao fa itsika ny tsy maraka tompoko zay ngambany andriamatolo olona ny valitena afaka hoentina misaotra atsika rehetra zafady monsieur le ministre mbola misy ilana anankiray le poids le aty amin'ny faritry andrefan'ny Madagasikara iny hatrany Morombe ny partie ouest rehetra iny zany le resavy teo zafady fatatsika hoe ny anisan'ny lazan'ny Madagasikara tokoa zay tamin'ny teo aloha tany aloha tany fa amin'izao zany tsika ny araka le niteneniko teo hoe ny fambolena ao ataontsika mitodika amin'ny tsena mety eto anatiny mety any ivelany fa mba tsy hoe amokatra fotsiny tsika dia tsisy mandray avy eo tsy maintsy jerena zany zay tseny zay na ato anatiny na any ivelany tsy maintsy miara-miasa amin'ny secteur privé tsikany amin'ny andraisana anazy ampahana manondraka ny tsena atao anatiny any ivelany atao zany zay liaison zay entre ny production sy ny transformation sy ny commercialisation tompoko enana indray misaotra anao andriamatoa ministra raha ao no ministra ny sport mba miangavy anazy zaho hiakatra aty
ny ministre ny enseignement technique sy ny formation professionnelle telo ny rafitra ny fampianarana eto amintsika maintenant ny enseignement technique formation professionnelle dia ny enseignement supérieur ka raha ao ny enseignement technique sy formation professionnelle dia angaviana hiakatreto raha eo no ministre ny enseignement technique sy ny formation professionnelle dia amenasika loolona ny fitenena amin'izay manana fanontaniana ho apetraka aminy andriamatoa filohan'ny intermédiaire de olona ianareo mpikambana amin'ny bromaritra ny intermédiaire de olona ianareo le olona sika namana membre amin'ny gouvernementa sika rehetra izay manatrika eto tonga eto tompoko miatrika atsika araka ny toromarika avy amin'ny andriamatoa filohan'ny intermédiaire de olona ary vonina hitondra ny fanazavana sy fanampiny amin'izay fanontaniana apetrakatsika kasitraka anina tompoko andriamatoa ministre ianao moa proviseur ny fort dauphin tamin'ny fotoanandrony na ministre ny enseignement technique sy formation professionnelle ana ity enseignement technique ty andriamatoa ministre dia akinany ainy firenena azavaiko ny tanora ny ofana ka sara ofana dia tsy miandry poste budgétaire aty amin'ny fanjakana zay vao afaka hahita asa ny olona nanao fiofanana tao amin'ny io sehatra misy anao dia tokony ho directement opérationnel raha zay ny azo ilazana anazy satria manapahaizana manana traikefa hoentiny ivelomana fa saingy zavatra sy ampy eto monsieur le ministre dia mesure d'accompagnement manome ohatra raisiko ny ao farafangana satria zaho ny fantatro ny mécanicien ny électricien automobile dia olona rangara anankiray zay tadiavina eran'iny tanàna iny izy raha misy problème kely ny tomobile anao dia indraindray hita indraindray tsy hita mbola sy ampy zany le olona ny ofana tamin'izay lafiny zay ny plombier io koa dia sarotra tadiavina satria tsy dia besaka ry zareo manana an'izany fahaizana zany ka ny tiako tenena andriamatoa ministra dia apartao isaparitra ny fiofanana formation sur le temps filazana anazy apartao isaparitra ny fiofanana dia ny asa ny anjaran'ny fanjakana dia angamba maninona miaccompagnen reo tanora reo raha hanangana orinasa izy orinasa madinidinika zany fa sy tonga de lehibe orinasa madinika am'izay dia misy apahany besaka mananasa miresorbe en partie ny chômage zany izay zavatra zay ka izay monsieur le ministre asipy aminao aiza nahitana an'le fitaovana tamin'izay mbola ministre ny enseignement technique sy formation professionnelle nisy fiaraha-miasa tamin'ny département ny Gironde tria nanao mission tany Bordeaux dia nahazo fitaovana zany hoe de deuxième main maro io asa enina conteneur izy tonga teto
teto madagasikara teto fa za moa ny ala tatyorina minisitra hafa ny tonga tao rehefa vita ny anjarako tsy fantatro zay nanaovana an'ireo fitaovanareo fa matetika ny olona monsieur le ministre dia vonina te hanampy anao raha ohatra ka mandoa varavarana ny aminy ianao anisan'izany ry zareo sinoa raha anao no mahay miresaka amin'io sinoa io malala tanana be io satria izy dia hiara-iasa izy ary taoko fa manana ny ampy izy amin'ny hafana manampy anao amin'izay zavatra fampiroboroboana ny enseignement technique sy ny formation professionnelle zay ny lycée technique dia efa misy fa ny CFP koa azadino any amin'ny faritra madinidinika any amin'ny commune sy ny zay mety azo anaovana an'izany satria misy olona koa ao mila fiofanana ahafahany mampivoatra ny faripiainany amin'ny famoronana asa zay amin'ny zavatra tandrify anazy zay zany monsieur le ministre ny mba torevitra avy aty aminay amin'ny ma nandalovanay tamin'ny fotoanandrony tamin'io toerana misy anao sotra tompo makasitraka indrindra Andriamatofilo raha sitrakareo tompoko raha ohatra ka tsy misy ny fanontaniana dia mba hitondra fanazavana tsotsotra hoe inona tokoa moa no misy eo amin'ny ministerany fampianarana teknika sy ny fanofanana arakasa ary inona miankapobeny ireo tondrozotra izay hoentina amin'ny fandraisana anjara amin'izao kiondalana andalovan'ny firenena zao anatin'ny fanovana araka ny efa voalaza ny ramatoa ministra mpanjakana amin'sana ny fanovana dia mazava ho azy fa zany rehetra izany dia mbola izy ny fandraisany amin'ny fotoana anaovantsika ny concertation nationale kanefa na dia zany aza efa misy ireo sosokevitra sy ireo izay natao hoentsika miatrika an'izany amin'ny fomba entina anarenana sy hitondrana fanovana eo anivony ministère fampianarana teknika sy ny fanovana arakasa isan'ny fomba fijery raha jerentsika foesika fomba fijery jerena voalohany dia ny fanovana ny singa na ataotsika hoe ny indicateur manamarika ny adidy hoe atraiza tokoa moa no tapitra ny adidy hoentin'ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arakasa raha isan'ny nazatratsika ohatra ny filazana ny tahany fahafanadinana amin'ny baccalauréat zany amin'ny brevet d'études professionnelles dia tsy hijanona amin'izay ny ministère enseignement technique fa ny taha amin'ny fidiran'ireo tanoran'ny fanina eny amin'ny sehatry ny asa na ihany koa ny taha amin'ny fidiran'ireo tanora amin'ny fahafahany manorina asa na ihany koa ny fanarahana azy ireo amin'ireo izay tanora afaka manoky fianarana eny amin'ny ambaratonga ambony satria tokoa tsy mijanona amin'ilay résultat hoe mahita antsika hoe valopolo isanjato no afaka baka dia fa mitapitra amin'izay ny didiny ministère fa mijery amin'ilay tena atao hoe fampananana asa ahoana nefa ny fomba atao amin'izany zavatra izany ny zavatra misy ary ataoko fa manampy sy manamarina ihany ny voalaza ny Andriamatofilo teo ny zavatra misy efa misy ny politika nationale ny fampananana asa sy ny fampanana arakasa ny izay manana ny laharana 2012 tsipika efapolo izay efa folo taona izy zao ao anatin'izany no mametra fa tsy tokony anokatra fanofanana arakasa itsika raha toka tsy mamaly ny filana eo amin'ny faritra anankiray ny fiofanana anankiray zany hoe raha ny tokony ho izy dia misy ny fanadiadiana mamaritra hoe reto daholo ny fahaiza-manao ilaina eto amin'ny faritra anankiray dia miankina amin'izay fahaiza-manao izany no ahafana mametra hoe itia no sehatrasa tokony hanofanana ary mazava ho azy moa zany fa ny sehatra tsy miankina sy ny tontolo ekonomika no mametra an'izay filana ara-pahaiza-manao izay dia manomboka eo ny fiarahana miasa amin'ny sehatra tsy miankina sy ireo matianina amin'ilay sehatrasa
mametra an'ilay faiza manao ilaina ary manomboka eo a mametra amin'ny famolavolana an'ireo reo document manomboka zany amin'ny fametrahana ireo document mametra ny makasikasika n'ilay sehatrasa antsoina moa ny teny frantsay mialatsy indrindra rehetra ka mifangaro ny teny eto antsoina le référentiel météo compétence zany hoe ny mpampiasa ny matianina eo amin'ilay sehatrasa ireo no mametra an'izany hoe ireto raha ohatra ka hisehatra amin'ity sehatrasa anankiray ity dia reto ny fahaiza manao takiny dia vita zay dia eo no manoratra ny lasi-panofanana hoentina mampiofana an'ireo olona zay amin'izany sehatrasa zany dia mazava ho azy anatin'izay ihany koa manao ny document mahakasika ny fanombanana rehefa tonga ny fotoana ny tanterana ny fanofanana dia manao ireo mpampianatra ino anivon'ireo ivitoeram-panofanana fa mandray anjara mavitrika ihany koa ireo matianina eny amin'ny sehatrasa makasika n'ilay asa tiatsika ny fanana ka ataoko angamba ary ataon'ny ministera fa raha zay zavatra rehetra zay ny voahaja dia tsy tokony hisy mpiofana na vita fiofanana tsy afaka tsy ahita asa na tsy afaka morinasa ho an'ny tenany ary tsara marino ihany koa fa ireo lasi-panofanana zay atao dia isan'ny manamafy ny fampiroboroboana ny fandrarahana satria misy ny éducation entrepreneuriale satria fantatsika tokoa fa tsy tokony nonona ho mpiasa n'olona foana ny olona fantsika fa tokony mana ihany koa izy amin'ny fananganana asa ho an'ny tenany mazava ho azy zany rehetra zany mitaky araka ny voalaza ny Andriamatofolo teo moa zany ny fitaovana satria raha tsy misy ny fitaovana tsy afaka mpiofana atsika zay ny antony ny ametrahana n'ilay formation par alternance hoe misy ny fotoana misy ireo fitaovana zay hita eny amin'ireo nivitoeram-panofanana fa misy ihany koa ireo fitaovana zay raha miasa amin'ny sehatra tsy miankana dia any no anatanterahanyireo mpiofana ny fanofanana eo ihany koa mbola manamafy ihany koa zay ankoatran'ireo fitaovana amin'ny sorany indrindra Andriamatofolo ny amin'ny sosokevitra amin'ny fitadiavana ny fitaovana hoentina mampiofana amin'ny alalan'ny fijerena ireo fiara-miasana eto toerana zany na amin'ireo namana any Dilambato zany rehetra zany nefa raha fa tena jerena satria fantatsika fa zay lalàna zay fa nomboka tany amin'ny taona 2012 sy 2000 izy tena kely de kely tokoa ny tena fampiarana zay natao fa ny rina dia ny anatanterahana an'izany kosa ny anitarana an'izany amin'izao fotoana hoentsika mitondra ny fanovana ihany koa ty au niveau ny ministera mitantana fampiarana teknika sy ny fanofanaraka izany dia ho an'ny misy période anankiroa no anaovana azy zany hoe ny ministera zany dia andalo aloha ny antsoina hoe structuration zany ny fanovana ny rafitra rehetra mikasika ny ministera zany rehetra izany dia makasika an'ireo antotakevitra ireo texte makasika ny ministera satria misy ny texte efa ela ihany izy ohatra misy texte milaza ny fisiny zany école de carrière zany eo anivon'ny ministera ny fampiarana teknika sy ny fanofanaraka asa nefa zany zavatra zany efa texte tamin'ny 2012 zany nefa mbola tsy tazatsika zany eto amin'ny tany zay misy atsika anatin'izany ihany koa ny ametrahana mba hahafahana mahita hoe ahoana tokoa moa ny fomba entina raha ohatra ka anao an'izany fampifanaraka asa izany tsika dia hiezaka tsika anao modely anankiray afaka atao hoe pilote misafidy tsika métier efa misy zany dia ho jerena ho tohizana na mety métier vaovao zany dia apetraka hoe rehefa manatanteraka fampifanaraka asa anankiray manaraka an'izay efa le politika efa nilazaina zay dia ezaka tsika hijery ny tontolo manodidina ny fanatanterana an'izany zany hoe asehotsika zany hoe io fa misy ny fotodrafitrasa mifanaraka amin'izany ny infrastructure zany ny plateau technique feno mety ao anatin'ilay fitoeram-panofanana zany na mety hiarahana miasa amin'ireo sehatra tsy miankina ny mpampiofana mifanaraka amin'izany indrindrandrindra moa zany ny lasi-panofanana zay hoentina mampiofana ny mpampiofana ihany koa dia hofanina ihany koa mifanatanterahana n'ilay fiofanana zay atao ho arahana ihany koa ireo mpiofana ao anatin'ilay ifitoeram-panofanana ataontsika pilote ary mazava ho azy amin'izany fanarahana zany mandritra ny fiofanana
sy aorin'ny fifanana zay ataony. Isan'ny eritreretina amin'izany ihany koa ny fahaleovantenany sehatra ny fitoeram-panofanana anankiray izay amin'ny ankapobeny no jerena fa rehefa izay rehetra zay no hita dia eo ny ahitana hoe rehefa io no modely hita ary inona fa ty aporobobo ny fampiofanana dia izay no jerena amin'ny manaraka ny fanaparitahana azy amin'ny sehatrasa hafa manokana. Tsara marina moa fa zany rehetra izany dia vinavina iarahana amin'ireo mpampiofana, iarahana amintsika olom-boafidy iarahana amin'ny sehatra tsy miankina ary fanentanana sady fa dia andondom-baravarana aminareo ny ao amin'ny ministère fampianarana teknika sy ny fanofanana arakasa. Koa eto tompoko raha misy ny ankoatran'ireo sosokevitra zay efa naroso dia mbola misokatra ny varavarana ho an'ny ministèren'ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arakasa ny ao amin'ny fampizarana ary indrindra moa tao nisy ny sosokevitra fanokafana groupe WhatsApp ny ministère enseignement technique sy ny formation professionnelle dia vona ny ifandray amin'ny alalan'izay tompoko. Ohatranao Andriamatoa Ministra, mbola misy andray fitenenana ve ny loholona? Ohatranao Andriamatoa Ministra. Mankasitraka anina tompoko. Ny tosiao sisio misy sport asa ao ny secrétaire général du ministère du sport. Ao olona iny izy misangany vehivavy zany allo zety leo aloha fisinamy telinarana azo toerana anao Ramatoa secrétaire général. Sotranao Ramatoa secrétaire général, alefako any aminareo sénateur ny fandraisam-pitenenana. Tsy misy? Ay, misy. Oui. Monsieur le Président, ny olombelona, Monsieur le Président, araky ny fahafantarantsika azy dia vatana, saina sy fanahy. Mahery ny adiny folo tsika reto no nipetraka teto. Tsy rano, tsy sakafo. Tsy hoe kory sanatriany vava, tsy manana zavatra olazaina mahakasika an'ilay ministera. Ireto loholona reto fa sanatriany vava hanao alasafay, Monsieur le Président, sika rehetra vory ato. Nisy sosokevitra efa nalefa teo, Monsieur le Président, andao tsika hanokatra groupe WhatsApp. Ao tsika afaka miresaka isa segondra ary afaka mifanome hevitra. Fa raha ny ministera manontolo matona orina dia mitondra anjara briky lehibe ho fampandrosoana an'ity tanindrazantsika lazaka katereny ity. Mifona aminao ranabavy fa tsy hoe tsy manana olana i Madagasikara mahakasika an'io département tantananareo io fa reraka ny sénateur. Aleo ny marina ny lazaina. Noho zany, Monsieur le Président, raha sitrakareo sénateur, andao atao hoe tapitra ny dia fa tonga ao ambatra, tapitra ny isa fa tonga ao folo. Efa mahery ny amin'ny folo alina zao, Monsieur le Président, efa malaigny reto sénateur reto na ny ametraka fanontaniana. Raha sitrakareo, andao zay no ataotsika fomba fiasa. Ary eto dia tsy mahamenatra fa tena
tato anatiny tiandrom-panjakany ty ny nahitana zany fiovana zany atsangako ny tanako fa tsy mbola nisy fionana tamin'ny gouvernement tanaharitra adiny folo zany tato fiovany zany tompo no zany monsieur le président misy farany raha jiaby raha sitrakareo tompoko fa raha ataotsika lasafay moa tsy manana fanontaniana apetraka aminareo madame sena ampidiry ny hafa sotra besaka tompo ataoko angamba fa sika io miainan'izany démocratie zany na mbola mianatra anazy ary fa ny sénateur mitarika anazy eto moa sady doyen sady président par intérim ka na ho atao tiatra amin'ny telo maraina sy misy misoka eto fa mbola sportif ty olona ty tompo matoa champion d'Afrique champion de Madagascar itelo dikan'izany sportif ka mbola manohitra am'izao atao fisangatanana hoe mirava hatreto ve sika sa ho toizana iza no milaza mijanona eo sika fa tapitra zay sangano ny tanan'ny sénateur izany tapitra hatreo amin'ny fiaonasika amin'ny ministra veriko sara ry fanontaniana iza ny mahalany an'izay hoe mijanona sika zao sangano ny tanana ray roa telo efatra dimy iza ny milaza hoe toizana ray roa iza ny tsy manana hevitra tsy manaka-hevitra tsy misy dikan'izany zany lan'ny bersiny maro zany hoe mijanona sika fa amin'ny manaraka miala siny amin'ny CLRG fa sy hoe mbola nisy ny oatra fa adiny folo zany fa dray mandeha sika tato fa tamin'ny telo maraina ny ala nisy tato zany fa iny mosy natao hoe anina fa dia faranasika zany lanonana manatitra ny fisaorana manareo mpikamba na ony gouvernemanta izahay ataona temerondolona tamin'ny fahamalinareo ireo fanontaniana napetraka ireo olona taminareo alohan'ny amarana sika ny fotoana fandahara-potoana manaraka dia ny alarobia fahatelo décembre 2025 amin'ny roa ora sasany tolakandro fivoriana azony besany maroatrena io iaonasika amin'ireo solotena ny vondrom-bahoaka sy zara-pahefana iareo vondron-drahara ara-toekarena sy ny ara-sosialy ny fikambanan'ny vehivavy ny fikambanan'ny olona manana fahasembanana ary ny fikambanan'ny tanora lasy vavy marina fa efa tonga eto amintsika ny volavolan-dalàna ny fe ny fitantanam